vahaony oroko nahatratrany faroapolo taona taona nanomboana izahay tena sarotrany lalananale nefa sinanao ianao ritoko isaonana iana ela masatany manusony asana ambarakelsao teniza anao miotizanitakwa jesosio siana atrami faraniwana izay mahali zane tututsena azoni atutusa itanzunana penzana ifamuatalanananakahanai idelivransa tena niafakatuku kapulu tananunanova izari naumiatranyatra iseunivuninaitau nanafakayana ambarakelsao teniza anao miotizanitakwa jesosio siana atrami faraniwana izay mahali zane tututsena azoni atutusa itanzunana penzana. Happy birthday to you. Ifakosinana izay nanananao natamana ni Jesosy tamina terizo fa isanatra ianao ny fiangonanao kapolo taon'izay domita io regnantsariana ambarakelsao teniza anao miotizanitakwa jesosio siana Roapolo taona, haleluya! izay mahali zane tututsena azoni atutusa itanzunana penzana roapolo taona vaova tsy sasakany anomboana elatra yakarako anekatseoreraka iazakazaka toko itanzenana Jehovah ifitseny ifatokany miasana Tony voromaka vahaony oroko ilafany mitondra fahazavana eto amizao tontolo izao anjavy ireo asany satana laza
mitovy sososy hilaipiady mahery izy nolombana fanay masinano mitaridalana midihoto dananitra nifidanao mba ho fitahina anehoana nivoninayny iainao anaty fagagamba ama iolona fafatotra ao anaty aizina fa amasinana sy teninandra anitrano fototra ijorony satana Jesosy oevao mioloko miery faefana miosotrana tafiana mitsangana mandeana mitohy Jesosy hilaipiady mahery izy nolombana fanay masinano mitaridalana midihoto dananitra solo tenani Jesosy opitonjany tenany sy faly aminaony devoly tsaro iadana kanefa katsy erikerika fohomanamba hoanao mifandre senamandro sotandremo aza miamotra Jesosy oevao mioloko miery faefana miosotrana tafiana mitsangana mandeana mitohy Jesosy hilaipiady mahery izy nolombana fanay masinano mitaridalana midihoto dananitra Jesosy oevao mioloko miery faefana miosotrana tafiana mitsangana mandeana mitohy Jesosy hilaipiady mahery izy nolombana fanay masinano mitaridalana midihoto dananitra
Vahaony oloko nahatratra ny 20 taona. Taona nanomboana Isahay, tena sarotra ny lalànanale. Nefa sinanao ianao, ny tompo isaorana ianao. Ela masakany, manoso ny asana, ambarapensao tenisa. Happy birthday to you. Ifakosinana izay nanananao, natamana ny Jesosy taminao. Terizo fa isanatra ianao ny fiangonanao. Amolo tamin'izay domita irena tsariana, ambarapensao tenisa. Roapolton, halleluja! Izay mahary vady, tobotsena, azony atotosa, ny tanjomana betsaka. Roapolo taona vaova, tsy sasakany anomboana. Kalasaina ianao Sitraka dia hitsanga sika idera amin'ny fitsanganana.
Saintsay fakoavana izy mandraksaintsika idera sy farany avertsika farany fa mandraksainy fiderana azy lasana bahafy zay tonga eto Andriamanitra dia ambony fipetraka fa ambany fijery mandinika izy androany hoe izy ny tena mitera lanjain'Andriamanitra io fiderahana sy fanandratana ataontsika azy io dia nio tsara tamin'ny andron'ny Davida fa aina dia tany anaty ala tsisy pahita tany ary Davida ny teran'ny tompo dia efa remarken'Andriamanitra tsy magaky ty lehilahy zay miderana aty any tsisy pahita ty ny ray andro ozy raha ho asandratro androany ianao mety masorena ny hafa ny fanandratanao tanana fitabatabahanao ny fideranan'ny tompo fa za androany mampirisika anao dia rao foana Jehova fa tsara izy aza manaiky elingelenina izy ho avy ny andro ho avy ny fotoana anandratan'Andriamanitra ny olona tena mpitera azy possible tsika eto amin'ny temple eto ho asandratry ny tompony ray andro any tsy fantatry ny ray andro any io mety ho amin'ity volan'ity any mety ho amin'io herinandro avy io mety melohan'io faharoapolo taona eny Coliseum io fa ny zavatra fantako anandratra ny olona zay midera azy ny tompo anandratra ny tompo halleluja na izany tehaka anao zany ary lanjain'Andriamanitra zany hoe nitehaka izy mba hery faika indrindra halleluja tsara Jehova mba afaka midera azy ve anao sady mitsikitsiky manofo fantanana tompo tsara loatra ianao hoe mahery loatra ianao goavana loatra ianao aza mitanisa zay ny olanao jirama ohatr'izao ny ohatr'izao ny ekolazy fidiram-pianatra ohatr'izao ny freanay ohatr'izao aza mitanisa zany fa tansao kosa reo fahatsaran'Andriamanitra izy dia Andriamanitra lehibe ny anarany mahagaga mpanolotsaina Andriamanitra mahery ray mandrakizay andria amin'ny fiadanana izy le Jehova rafa Andriamanitra mpanasitrana Jehova mahita Jehova tsire Andriamanitra mahita anay tsiraray avy ianao mahita mifanandratana ianao mahita ny tananay zay miofakofaka androany makasitraka anao fotsiny Jehova makalaza anao
Dao hisaotra ny tompo, sika izay mivonjeny, sika izay ny sitraniny, sika izay navotany. Dao hidera azy manokana. Raha lasa nabavy fitahina izay natombako ny tompo. Misy amintsika izay nisokavan'ity fiangonana ity, dia notahiny tompo, nositran'ny tompo, novonjen'ny tompo, ary tsy ianao ihany fa ny ankonanao ihany koa. Dao hidera azy manokana, sandrato ny tananao. Dia raha Jehova tsara loatra izy, izay tena tia azy rehetra ankalaza azy androany. Andriamanitro, mideranao ny olonao, manandratra anao zahay. Ninona andraikitrao eto anivon'ny fiangonana, ataoko hoe mbola tsisy andraikitra ianao, fa itsika rehetra eo dia natsoa ny tompo hidera azy, tsika rehetra eo dia natsoa ny tompo hanandratra azy. Jehova manandratra anao zay tsiraray aho, mideranao zay tsiraray aho, notahinao ane zahay, navotanao ane zahay. Impiry zay Jesosy eo, saika voadona amin'ny fiara, saika accident, fa ianao tompo Andriamanitra niaro anay, ny anjelinao ny tompo manodidina anay. Misaotra Andriamanitra ny zavatra rehetra, mankalaza anao zahay, tianao zay tsiraray avy. Andriamanitro, ianao le tena tia anay tsiraray avy, ianao Andriamanitro noderainay, fa tianao loatra Andriamanitra, tsy manisa heloka ianao, na mitanisa zay tsiniko ianao, tianao loatra zay tsiraray avy, tianao zao tontolo zao. Jehova Andriamanitro, Andriamanitro misandrata ianao. Jehova Andriamanitro, misandrata tompo, misandrata Jesosy eo, tsara loatra ianao, mankasitraka tompo, ao fafayatran'ny ny tananao, mitsikitsiky fotsiny. Andriamanitro, tsika loatra ianao, mankasitraka anao zay tsiraray ahy. Misaotra Jesosy eo, voninahitra dia ho anao rery ahy. Misaotra tompo, tsara loatra ianao. Tsy manisa eloka, na mitanisa ireo tsiniko ianao, na mitanisa ireo tsiniko, fa mijery ny ao am-po ianao, fa mijery ny ao am-po. toy izany izy, toy izany ianao toy izany ianao averitsika mifotsika rehetra, tsy manisa heloka, sandrato ny tananao, tsy manisa heloka, na mitanisa ireo tsiniko, laharakira fa 17. na mitanisa ireo tsiniko, mijery ny ao am-po, tsika tsiraray avy Jehova, mijery ny ao am-po, toy izany ianao toy izany, toy izany ianao. atenao mifonao ny tananao ray asandrato, fa tianao loatra hoe, fa tianao loatra hoe, tianao mio kamaty tianao Andriamanitra mihoatra zao sy ianao, fa tianao mihoatra iza rehetra tena Manambara fitiavana amin'Andriamanitsika ao anatin'ny feokira. Tiako ianao Jesosy, tiako ianao Jesosy ny amin'izany rehetra izany. Izay mankatoa-po, fa ny mankatoa-po, izany no fitiavana, izany no fitiavana, izany no fitiavana. Haleluya. Fatina ao papointana izay tia amin' Jesosy, ao papointana izay tia azy. Kamaty wa yana
fatinamya zanizaretriza tena fitiavana fatinamya zawe kamatiwayana fatinamya zanizaretriza tena fitiavana Hallelujah. Sota Jesus. Fitiavana mitoetra sy mifamindram-po fitiavana mandeha voninahia Fitiavany ahy. sano tiavany Betsika hatramin'ny fitiavana mitoetra fitiavana mitoetra sy be famindram-po. sy be famindram-po Fitiavana maneho voninahitra. fitiavana mandeha voninahia Zany no nitiavany ahy. sano Lazao hatramin'ny fitiavana mitoetra fitiavana mitoetra sy be. famindram-po Hallelujah. fitiavana mandeha voninahia sano tiavany Hallelujah. fatinao losawe kamatiwayana fatinamyo zanizaretriza Tena fitiavana. tena fitiavana tena fitiavana tena fitiavana. Hallelujah. Hallelujah. Doba iteka ao an'izao Jesosy zao. Hoy le voalaza ny tononkira. Tianao mihoatra. Hitanao amin'ny olona maro be eto ambonin'ny tany. Ianao avaha manokana, timo manokana. Tsy haiko hoe ahoana ny alala izany teny izany fa timo manokana ianao, karakaray manokana ianao, ho asoavo manokana ianao. Zany Andriamanitsika io. Tsarony ireny fiderana ataonao ireny, tsarony ireny fanandratana ataonao ireny. Amen. Tiany loatra isika tsiraray avy. Fa manahoana kosa ny fitiavanao azy androany. Mba afaka manambara ve ianao eo amin'ny mpitsanganana eo. Tompo tsy misy atakaloko anao. Tiako loatra ianao. Hoy mpanao salamo, tiako izay ty aho izy, ary izay fatrapitady aho no ahita. Andao androany anambara izany fitiavana amin'Andriamanitra izany. Andao tsika mba merina aminy fa mbola ty azy ny raha itsika tsiraray avy. Ty tsy ty amin'ny teny fotsiny fa ho ty amin'ny asa ihany koa. Dia teneny eo mpitsanganana eo, Jesosy eo, tiako ianao tsy atakaloko an'izan'izy, tsy soloko ianao Tompo. Tiako loatra ianao Jesosy ilay nanotritra ny ainy. Ainao ianao aminjena izao tontolo izao. Andriamanitra, zaza efa vovoka, zaza efa fako, notsimponinao a, nalainao a, zaza efa azo naniriry azy tery, nakambanao amin'ilay tena fototra tsara. Tompo, dia vidianao antendrenao a, mba handeha mo misaotra Andriamanitra, makasitraka ny zavatra rehetra. Tena tsapako mihitsy izany fitiavanao anay tsiraray avy zany. Aminay mpiray tapo, aminay eo an-tanàna, tsapako mihitsiny. Fa tianao zay, arovanao zay, tsy hoe avy be ny tambohanay, dia tsy tafiditry ny dalo ny tanàna tsia. Tsy hoe manana mpiambina mahery zay, dia matahotra an'ireny ny fahavalo tsia.
fa mifantatray teny anjelin'i Jehova mitompo manodidina anay. Misaotra Andriamanitra ny amin'ny reny rehetrarehetra. Makasitraka Tompo, makasitraka ny zavatra rehetra. Ireo fitahiana izay atobaka ao aminay, fahasalamana. Misaotra Tompo, tsy hoe matanjaka be ny antikôrinay. Tsy a Jesosy hoe malemy ihany zay, fa ianao mihitsy manome hery anay. Izany ny fitiavanao anay tsiraray ary. Makasitraka Tompony amin'izay rehetrarehetra efa nataonao teo amin'ny fiainanay. Makasitraka Jesosy eo. Misaotra androany dia ambaranay. Sahi milaza fa mbola ho tia azy ianao. Sahi miteny eo am-pitsanganany eo fa mbola ho tia azy amin'ny fonao ianao. Jesosy ho tianay ianao ninina zavatra miseho. Makasitraka Tompo, makasitraka Jesosy eo. Ny voninahitra dia ho anao rery any. Makasitraka Jesosy eo. Fa tianao loatra, tianao mihoatra rehetra. Tompo tena fitiavana no tiavanao anay tsiraray avy. Misaotra Jesosy ny amin'ny reny rehetrarehetra reny. Misaotra Tompo, na dia ny tananao afaka mitsangana izany hoe misy any ambadika any tsy afaka mitsangana tsony ny tanany, tsy mahita intsony ny masony, tsy mandray intsony ny sofiny, fa ianao androany tian'Andriamanitra loatra. Makasitraka Jesosy eo. Misaotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra. Misaotra Tompo, tianao izay tsiraray avy. Misaotra Jesosy eo. Halleluja. Fa tianao izay Tompo. Lasa hoe alleluja. Ny olona izay tena tian'Andriamanitra ny ray androany dia ho angonon'Andriamanitra andovan'ilay Jerosalema vaovao. Ataovy amenina ny olona ho any an-danitra, ho angonona ianao ho any an-danitra. Le resaka eto tsy ho any Dubai na ho any États-Unis fa ho any an-danitra. Zany any États-Unis zany mantsy mbola misy goudron ihany, mbola misy vovoka ihany, fa le any an-danitra tsy misy. Fa dia goudron ny tsana dia ahita ny masonao anankiroa reo ho angonon'Andriamanitra. Ho avy ny andro iray anangonana anao fanangonana, ho avy zany andro zany. Teneniny eo akaikinao mirary soa se mba ho hitsan'le angonona hoe Sosianao panatapahoanindray. Tsy eto an-tany. Tsy eto an-tany fanatsanonay. Eo anilalay mandaky izay. Todido mino retrety. Iara isotra dia arosondi. Isosianao Eo ampakarine. Izy ilay papaka. Ambodola ny tanana. Jesosy tsenatsikane. Maria Sofia gunane. Uamite Jani Wakumpana gunane. Jesosy tsenatsikane. Maria Sofia gunane. Uamite Jani Wakumpana gunane. So urakuraka Kakakku derentara munina. Nakazisteu Tostaza munina. Tampukateu Defanda fungane. Zadewa Defanda fungane. Mailu rafazakan. Rafazakanina. Isoktul sao Dea bunyamban. Isairate
simba iera aminao zany hoanandanitra Jesosy mitsenatsika ne Maria zofiakonane Wabun fandrakunane Jesosy mitsenatsika ne Maria Sofia Gunane Wafu Panda Gunane Tsikane Maria Sofia Gunane Wabise Tsikane Wabu Panda Gunane Jesosy mitsenatsika ne Maria Sofia Gunane Wabise Tsikane Wabu Panda Gunane Wabu Panda Gunane Hallelujah! Hallelujah! Siteka mabe. Andeha lavitra ianao io. Le alavitra teneniko tsy hoe ho any Australie, fa le alavitra tena lavitra tsy hain'izao tontolo zao ale, le any amin'ny fiainana mandrakizay. Ary amin'izany fotoana zany nitsenanao tsy hoe ireo fianakavianao ho any ivelany. Fa Jesosy nitsenanao reto zanako itsy. Halleluja. Tsara ilay tanàna zay ovatantsika any he tsara ilay tanàna iza no hiakatra izao sy anao no hiakatra. Tenenio akaikinao isika no hiakatra ho any amin'izany hoe misy mino amin'izany ve ato amin'ity toerana ity asiorakoraka dahoany he tsara ilay tanàna Andriamanitra ambodolany tanana Sira tendumbuitra tanana masina Etsare tanana Andria maniso Sira tendumbuitra tanana masina Isa nuyakata Iyakata Handanita Hanara dia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Isa Nuyakata Iyakata Handanita Hanara dia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Yo Urakuraga Eu Simi baba Isanandro isanura Anyata Anyatanana Atobi abuku Omi ambena Simi baba Isanandro isanura Anyata Anyatanana Atobi abuku Oh Isa Nuyakata Iyakata Handanita Hanaradia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Oh Isa Nuyakata Iyakata Handanita Hanaradia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Isa Nuyakata Iyakata Handanita Hanaradia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Hanaradia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Hanaradia lawa Jesoka uangnya danite Anduba paradisa Asite kawan Jesosi mazutera na tupo Haleluya Ireo se ho any an-danitra ty ireo zay
nazotona n'olotra ny tenany ho an'Andriamanitra. Baiboly dia milaza hoe mahazo toma n'olotra ny tenanareo ho an'Andriamanitra. Atoloro ny tenanareo fiadiana ny ady tsara. Raha lasana baby izao fiainan'izao dia misy rivotra mitsoka ary tarika ny olona hiverin-dala, tarika ny olona angatsiatsika. Fandao androany anamafy ny fanoloran-tenantsika. Tsy fantatra izay andro hevinin'ny tompo. Mety 3 arivo, mety ao amin'ny herinandro, mety ao amin'ny heritaona, fa tsara indrindra ampy fanoloran-tena ho an'Andriamanitra ianao. Raha sitraka ao teny eo amin'ny fonao ny tananao dia mitenena ny tompo hoe Andriamanitra, tsy te ho very intsony ahy, tsy te hiverin-dalana intsony ahy, tsy te ho naman'ny Losifera any amin'ny farimy rehetra fa te mba hanisany ho any an'ilay fiainana mandrakizay izay efa namboarinao, manao hoe andeha ary ho avy akanareo indray ho any amin'izay misy ahy. Jesosy tompo, ekena fa misy taona mahafinaritra ny eto amin'ity zao tontolo zao ty, misy taona mety mihitsy ny fandrarana, mety izay atao, fa tsy te ho tamana eto aho Jesosy, tsy te hanorina amin'ny foko eto aho, fa te hanorina amin'ny foko any amin'ilay fiainana mandrakizay. Tompadriamanitra, ampianara andova ilay fiainana mandrakizay, ampianara hiomana ho amin'izany tompo, indro aho manolotra amin'ny foko, tsy ho vesarina izao fiainana izao, atoloro io fonao io. Raha indray misy zavatra mahaketraka, mahakivo ny fotsika tsirairay avy, fandao androany, atolotra eo am-pialantanan'ny tompo. Misy ady mavesatra atrehanao ve androany? Atoloro eo am-pialantanan'Andriamanitra zany. Raiso Jesosy eo, atolotra eo am-pialantananao satria ianao dia efa niteny, makanesa ty ianiko ianareo rehetra izay miasa fatratra tsy mavesatra etana. Izaho hanome anareo fitsarana. Tompo Andriamanitra, atolotra eo am-pialantananao ny adinay tsiraray avy, atolotra eo am-pialantananao ny fiainanay tsiraray avy. Tompo, izay avoaka ny segondra iray aorianan'izao tsy fantatray, ny ora iray avoaka ny rehefa avy eo tsy fantatray. Tompo, fa ny azonay atao androany dia manolotra ny fiainanay tsiraray avy, ny adinay tsiraray avy eo am-pialantanana. Do apetraka eo am-pialantanan'ny tompo no avitsika tsiraray avy. Na tanora ianao, apetrara eo am-pialantanan'ny tompo fa firifiry ny tanora simbainy ny fahavalo. Atoloro eo am-pialantanan'ny tompo ray aman-dreny ireo zanakao, ny ady izay atrehanao, ny olana izay atrehanao, fa Jesosy andray an-tanan'izany. Tsisy marobaka izay rehetra eo am-pialantanany. Aza vela andafy izao vavaka izao, aza vela iserana. Fandroany, do sika tsiraray avy, hanolotra momba antsika rehetra eo am-pialantanan'Andriamanitra. Raiso izay tsiraray avy tompo, raisoanao tompo ny fiainanay tsiraray avy, raisoanao ny fonay tsiraray avy. Tompo, atolotra eo am-pialantananao zany adinay tsiraray avy zany, ny fiainanay tsiraray avy eo am-pialantananao tompo. Tiako anao mafisinao le vavaka, fanoloranao ny fonao an'Andriamanitra satria izy dia miteny, atoloro ny fonao, ny fo dia mamitaka, manana retina sarotra sitranina. Atoloro an' Jehovah zany amin'ity androany ity. Jehovah, raisoanao izay tsiraray avy, raisoanao ny fiainanay tsiraray avy. Andriamanitra, manolotra no avinay tsiraray avy eo am-pialantananao. Ny vavanao atoloro mba ho fitaovana mampiasain'ny tompo hitory ny filazantsara ny momba antsika tsiraray avy. Atoloro eo am-pialantanan'Andriamanitra. Raisao Jesosy eo. Ny andro sisa iainako atolotra eo am-pialantananao, ny tongotra atolotra eo am-pialantananao fanirakirakao hitory ny filazantsara. Ny tanako atolotra eo am-pialantananao hametra tanana amin'ny marary satria marary zao tontolo zao, mila zao tontolo zao, ka izany nanolorako izany eo am-pialantananao. Samy mivavaka tompo. Jesosy eo am-pialantananao ny fiainako manontolo, eo am-pialantananao atolotra eo am-pialantananao ny amiko manontolo. Jesosy eo, mety eza ho sakaizako, mety eza hitantana ny fiainako, mety eza ho mpitarika ahy, mety eza Jesosy eo hitantana ny fiainako. Dia masandratsika mafimafy ny fiainatsika. Mila manana antoka ianao fa raha miala aty dia misy lanitra ho vantantsika, dia andova ilay Jerosalema vaovao zao sy ianao. Tsy amin'ny alalan'inona zany antoka izany, fa amin'ny alalan'ny fanoloran-tena lalina, manoloran-tena lalina ho an'i Jesosy. Lazao manao hoe Jesosy nizaniza entitra, nizaniza ialan-darana, niza hitsokan-darana. Dia na kosa hoe tompo, tsy ho faranako izany ny fanomponanao, tsy ho faranako izany ny fahamasinana, tsy ho faranako izany ny fahamasinana tompo.
raha ny ady raha ny olana tsy natao ampemitasantsy fa vao mainka aza tonga androso vao mainka tonga afanafo vao mainka tonga finoko hiakatra vao mainka tonga ho tianao isan'andro Jesosy tsy anaiky Iova tsy manaiky Iova tsy avelako Iova ny finoko tsy avelako Iova ny voadiko tsy avelako Iova ny fanekeko tsy avelako Iova ny fitiavako anao tsy Iova Jesosy mivava mafy de mitenena omeo toky Andriamanitra fa tsy Iova ianao tsy Iova tompo tsy Iova ny amin'ny fanajana anao tsy Iova ny amin'ny fitiavana anao vao maika iorina satria ny boky Kolisiana dia manambara manao hoe mandsoa ho amin'ny tanteraka androsa ho amin'ny fahatanterahana Jesosy tsy miovaova zany tsy miovaova izany Jesosy ny volona ny ririnina ho ny malagasy mety miova fa raha izaho kosa raha izaho manokana tsy iova Jesosy tsy iova tompo lazao mafy eo amin'ny vavanao manao hoe tsy iova Jesosy tsy iova Jesosy tsy iova ny amin'ny fiainam-bavaka tsy iova ny amin'ny fitiavana anao tsy iova ny amin'ny fahafoizana tsy iovaova Jesosy vao mainka ho tianao vao mainka ho tianao ho ampitoboky ny fifandraisana aminao Andriamanitra ho ampitoboky fandraisako aminao raha zany eo amin'ny toeranao dia mivavaka mafy raha zany eo amin'ny toeranao dia hivavaka mafy na ny kely na ny lehibe mitenena manao hoe tompo vao mainka iorina aminao iorina aminao iorina fitiavanao Jesosy iorina fitiavanao satria anao nampanantena tany vavao lanitra vavao Jerusalema vavao nampanantena an'izany ianao Jesosy noho izany tsy iova tompo tsy iova somary pepe malefaka nitratranao dia lazao hoe vonina andresy ny fahotana hoe andresy ny tsy famendrehana hoe andresy ny fahalotona hoe andresy an'izany Jesosy Jesosy vonina hiaritra amin'ny fanomponanao vonina hiafya ho tohizako ny lalana Jesosy tsy maintsy resiko ny faharatsiana tsy maintsy resiko ny fahalemena rehetra satria manampy ahy ianao momba ianao Jesosy mampandresy ahy ianao isan'andro ianao nampanantena lanitra vavao tany vavao manoatra no mipandresy amin'ny lalana iray izay ty aty ianao fa ny tompo ty dia mampanantena fandrese zay manara ty azy ka mijoro tsy mipena mandresiana rato maharitra mijotra miny fiaina danitra fa ny tompo ty dia mampanantena fandrese zay manara ty azy ka mijoro tsy mipena afaka atsipomany masina pandresy no iantsona anao mpanarady sy mpiara-talana amin'ny Jesosy satria dia izy mihitsy pandresy anao mpanarady sy mpiara-talana Jesosy atompo ty satria dia izy mihitsy no nampanantena zay vonina andresy hitsangana sady iramafo rato maharitra mizotra miny fiaina danitra fa ny tompo ty dia mampanantena fandrese zay manarady azy ka mijoro tsy mipena
isalorana Padasino anara somary jereny eo akaikinao Naisalorana ripino an'Andriamanitra Ripino an'Andriamanitra ry olom-baovao Olom-baovao teneno izy tsy andeviny io taintsono hoe fa olona madio Olona madio Tena padasana Kami paliani fa Jeso tena ty Jeso tena tia olana mampanantena Ula mampanantena Anao atrany azo fandresena Azo fanesena fa tena mila anao Fa tena mila mitsoro tsy mirona Mitsoro tsy mirona Miuri pakatsa Ramanana pinuna mafimafy Mandesiana asan-drato ny tananao Ratumbaharisha Misutamini Viaina danicha Fani tuputi Tema panatena fadese Semanarati Azi kami turuti mive Ena itsoro Misutamini fiaina danitra Fiaina danicha Fani tuputi Tema panatena fadese Semanarati Semanarati Azi kami turuti mive Ena Padesiana Ratu Maharita Tumbarisa Misutami fiaina danitra Fiaina danitra Fali tuputi Tema panatena fadese Semanarati Semanarati Azi kami turuti mive Ena asaptinina tsono ny tanalo samy mivavaka mitenena manao hoe Jesosy eo fianoko fanajana anao ny fiainako fianoko fanajana anao ny mombamomba rehetra ny tontolo androko ny tontolo androko rehetra Jesosy ho fianoko fanajana anao ho fianoko fanajana anao ho fianoko fanajana anao Jesosy ho fianoko fanomezam-boninahitra anao ny fiainako samy manolo tena ho azy samy manolo tena ho azy tsy anala baraka ny anaranao afanaja anao ho fianoko fanajana anao ho fianoko fahamasina anao ho fianoko fahatahorana anao ny tombonandro rehetra ny tontolo androko rehetra ho fianoko fanajana anao ho fianoko fahatahorana anao afaka mitiatanana malefaka ianao sady vavaka mafy mila metanetany sika vavaka Jesosy malala o ho fianoko tahotra anao ny fiainako ho fianoko fanajana anao ny fiainako satria anao ny tia taloha satria anao nefa tia taloha Jesosy o ho fianoko tahotra anao ho fianoko fanajana anao ho fianoko fanomezam-boninahitra ny anaranao manome voninahitra anao amin'ny alalan'ny fihetsika amin'ny alalan'ny fitenika manolora tena ho azy manolora tena ho azy ho fianoko fanajana anao tompo tsy manaja anao amolota fotsiny fa manaja anao amin'ny alalan'ny fitondran-tena ihany koa amin'ny alalan'ny fitondran-tena ihany koa anajako anao Jesosy malala anajako anao asandratabony ny tananao raha mety mitenena mitombo tompo ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo ny fahatahorako anao Jesosy ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo ny fahatahorako anao Jesosy ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo ny fahatahorako anao ampitombo Jesosy o fiano ny tahotra anao ny foka fiano ny tahotra anao ny foka fiano ny tahotra anao ny foka oka ny tahotra anao no ipatroerana ato anatiko ato oka tena olona matahotra anao Jesosy o samy mivavaka mafy reseho amin'ny tahotra an'Andriamanitra ny hena masolona reseho amin'ny tahotra an'Andriamanitra ny mena miraviravy reseho amin'ny tahotra an'Andriamanitra ny fangatsiatsiana ara-panahy Jesosy malala o raiso tantano tona asandrato ny tananao
Mitenena manao hoe Tompo, tohizo ny fitantananao ny fiainanako, tohizo ny fitantananao ny fiainako e Jesosy eo. Aza mbola faranana ny fitantananao ny fiainako, tantany foana Jesosy malala. Aza mbola faranana ny fijerevanao ny fiainako, fa ko marina tenao fa masonao mitsinjo ny marina manjaka hariva. Jereo foana Jesosy, tantany foana Jesosy, tantany foana Jesosy, tantany foana Jesosy, tantany foana. Tongataka fitehirizantsika, gataka fitehirizantsika fekonana ninina rivotra rehefa fahavalo. Raha Jehovah Andriamanitra nitahiry atsika, tsy mihemitra zany ianao, tsy latsaka andarany zany ianao. O Tompo, ateveno ny fitehirizanao ah, ateveno ny fitehirizanao ah. Azomy amin'ny tato mazaka mpitiavanao ah Tompo, azomy amin'ny tato mazaka mpitiavanao ah, azomy amin'ny tato mazaka mpitiavanao foana. Azomy a Jesosy malalaka, azomy a, azomy a Jesosy eo. Tehirizo ah, lazao manao hoe te ho any an-danitra, noho izany tehirizo hoe te hahita an'ilay Jerosalema vaovao ah, noho izany tehirizo ah hoe tsy te hahita lefitra amin'ny fakapana hoe, noho izany tehirizo ah hoe Jesosy ah, tehirizo ah Tompo, tehirizo ny zanakao, tehirizo ny zanakao. Tehirizo ah Jesosy, tehirizo ah. Sandrato ny tananao dia andao valitsika ny antso Jesosy. Lazao manao hoe Tompo manaiky amin'ny fotsotra, manaiky ho tehirizinao ah. Alleluia. Tehirizo ah Jesosy, tehirizo ah, tehirizo ah Tompo. Oka tsisy taratra fiamorana ny fiainako. Tehirizo ah Jesosy, ny falolorantenako anao. Tehirizo ilay fo vaovao atao anatiko ato, tehirizo ilay tempo araka an'Andriamanitra atao anatiko ato. Rehefa tonga ny maraina, laharakira fahenina ambe folo raha manana templi ao ianao, miango ny riampita, alaiko saratsainy izany tononkiri izany. Rehefa tsona hoaniko, aratsika dia tanana namaraina, rehefa tapitra ny fiainatsika, hoaniko zay ho any an-danitra ovaova tanana. Alô, aleluia! Vou ter aqui no Lawane tanto. Ai, saletana não é? Fala ali. Aleluia. Aroti atana.
Dia tanah nama fantum. Masa utueran. Haleluya. Tiane nena no sai tu no baba ko sai. Teneno ke no tiane nena no sai tu no baba ko sai we. Haleluya. Haleluya. Kayan twans. Andrea so sufno na kru. Wes ni antien machano manawe. Nuniam nya suasu babak. So falura tenan no lal na to pas tom la tela fatau. Tetu katiam so tueran sareno. Omne Jerusalem afafao. Amuji anawan remat. Ntana Jehovah tsine fui. Fambolava kamuji ano tsara. No masuk tsene reman. Fava kai pancha na fiena no tsara. Haleluya. Ni sofu tsene lang dalufan. Fava kai gila tsufnan reni atsua tsunawi jadwa. Haleluya. Ana fiera na Jesus yanduat. Haleluya. Sumas main no mialet. Milang futu nero fanamas no mialet yanduat. Asalana yom tata non tanano. La soma no ifanimas no tariwa. Tariwa fanimas. Ocha no ni tarja. Ocha no ni tarja. Ite sa tarja fanimas. Tariwa. Tariwa. Fantat fatsumanul fuana yeno. Fantat fatsumanul patuma fana yeno. Fam tarja makane marna rejena. Mitarja makane fau piasa nena. Fanai masno. Tariwa. Tariwa te cifoka septa fiainana. Tariwa te faranan ruturut. Tariwa te cifufufulu tsun fau vela. Tariwa fanai masno. Faya nono fitsarak. Ya nono fitsarak. Betotana não funo tentenena manoi fanai masno. O meu fitsarana. O meu fitsarana fanai masno. Eu não leia a foto um pouco. Eu não leia a tua nada. Fanai masno, meu fitsarana. O meu fiatanana. Fanai masno. Meu fitsarana. Fanai masno. Atau dia jauh fana data tanah nan fanai mas. Fanai mas sino. Fanai mas no. Fanai mas sino. Sati sangka ne noni rasa we fanai masno teraja now fanai masino terachu atau si jaira baba fanai masino lasulai tuera now Skatane piandoa ya nole ya fatampu ya nole ya fatampu
Ianao ilay afo atam-po, ianao ilay afo atam-po. Ianao ilay manampy ahy fanahy eo. Fanamasina tika ianao. Averitsika ihany. Ianao ilay afo. Ataovy amin'ny etaeta lalina. Ianao ilay afo atam-po e. Ianao la hery. Ianao ilay manampy ahy. Zay mila fanampiana avy amin'ny fanahy Jehova dia anandrantara. Manaova fanahiniana miramafy. Eta lalina. Hallelujah. Terá que eu não. Io pizzangana na io. Ti che non randi. Tadi Dio fa io ton fanatia na remanta. Io ton fanatia na remanta ya na. Ngawa puna remanta ruande ye na utafara ya. Sai ngawa puna remanta ruande. Ianao tafaray aminy, ianao andray zavatra hiaraka aminy. Fotoam-bavaka tsika eto tsy fotoam-bavaka fandaniam-potoana sy fandaniana, tsy fombafomba mpivavahana fa ny programan'Andriamanitra aminao androany dia mila mandray zavatra ianao, mila mandray zavatra ianao, mila mandray zavatra ianao, mila mandray zavatra ianao androany. Mila mandray zavatra ianao. Lalasiana vavy, misy fotoana ny vavantsika miteniteny foana. Misy fotoana ny vavantsika manakana ny fitahina sy ny fahasoavana. Teniteny foana ny vavanao, miresaka zavatra tsy tokony ho resahana. Ary zany mahatonga no tsy mahatsapa mihitsy zany Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao zany. Misy fotoana ny masonao mijery zava-poana, mankafy zava-poana ao anaty telefoninao. Misy fotoana ny fisainanao mankafy misaina zavatra mampalahelo anao. Vavanao, masonao, ny fisainanao, ary reny mahatonga anao
tsy mety mahatsapazany Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao zany. Dinio angeny fisainanao tamin'ny herinandro iny. Misy fotoana ianao mbola misaina nisy ratsy. Misy fotoana ianao misaina amandrika olo. Misy zavatra efa fantatrao zao fa tsy araka ny sitrapon'ny Tompo. Tena tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Nefa dia mbola mandany andro misaintsaina izany ihany ianao. Misaintsaina nisy ratsy. Misaintsaina iaina amin'ny filana. Ary makafy zavatra ratsy, mandainga, miteny ratsy, manompa olo. Ary ohatran'izany ny azahoanao aina, tsy mahazo aina ianao raha tsy manambany ny hafa. Tsy mahazo aina ianao raha tsy miady aman'olona. Tsy mahazo aina ianao raha tsy mahivava. Tsy mahazo aina ianao raha tsy mijery zava-poana ny masonao. Eo am-pitsanganana eo andao hifona isika. Hifona dia hiteny amin'Andriamanitra. Ianao ny mahalala hoe any amin'ny fisainanao ve misy olana sa any amin'ny vavanao sa any amin'ny masonao. Ianao ny mahalala izany, tiako ianao raha hiteny androany amin'ny vavanao hoe mifona Tompo. Ny amin'izay zavatra tsy nety na any amin'ny fisainako na any amin'ny vavako na ny amin'ny molotro na any amin'ny masoko, samy mivavaka mangataka fampindrapo avy amin'ny Tompo. Eto Jesosy ary te hiaona aminao izy. Te hiaona aminao izy. Etenao Jesosy. Te hiaona aminao izy. Etenao Jesosy ary te hiaona aminay manokana ianao. Te hiaona aminay tsiraray avy. Etenao Jesosy androany. Te hiaona aminao. Izay koa Jesosy androany dia te hahita ny voninahitra ao ary matsapy izay hoe indray ny zavatra teneninay. Matetika ny zavatra resanay, zavatra jerevanay dia mahatonga anay hanalavitra anao, mahatonga hevitra, mahatonga fisarana aminao. Indray mametsiny, miteniteny foana, tsy mahazo aina mihitsy zay raha tsy efa niady taman'olona, raha tsy efa mifamaly taman'olona, raha tsy niteniteny foana. Tsy mahazo aina raha tsy mahita ny hafa maratra, mahita ny hafa tafitoana, mahita ny hafa malahelo no ny teny nataonay. Tsy mahazo aina zay Jesosy eo raha tsy manisy ratsy ny hafa. Androany te hisaraka amin'ny fahotana izay. Dinio ny fisainanao. So dia misy te hisaintsaina zavatra ratsy foana, te hisaintsaina malifaty. Dinio ny fisainanao. Samy mangataka ny famindrapon'Andriamanitra. Anatrika an'Andriamanitra sika androany. Anatrika ny fanatrehan'Andriamanitra. Ary indray zavatra lehibe. Mamindafo aminay ianao Jesosy eo. Dinio ny sainay, dinio ny fonay. Ndreo dia misy zavatra ratsy, valifady, fankalana. Ndreo dia misy zavatra fisainany ratsy any anatina ihany Jesosy aho. Mamindafo aminay ianao. Andriamanitra mpamindrafo ianao. Andriamanitra mpamela heloko ianao. Dinio Andriamanitra, zaho raha misy lala mampahory dia viliotsy amin'izany Jesosy aho. Androany Jesosy tia adio izay androany, na ny fisainanay, na ny fiteninay, na ny zavatra ao anatiny fona ao anatinay ao Jesosy. Ndao dia misy fitiavana tia malifaty, fitiavana tia anisy ratsy olona, saisainy ratsy. Androany Jesosy adiovy izay androany. Diovy ny fonay, diovy ny sainay, diovy ny ao anatinay ray manontolo Jesosy. Andreo dia misy zavatra mampalahelo anao. Ndreo dia misy zavatra tsy araka ny sitraponao Jesosy aho. Tonga eto izay androany mangataka famindrapo, mamindrafo amin'ny mpanomponao, mamindrafo amin'ny zanakao, mamindrafo amin'ny olonao Jesosy aho, mamindrafo aminay ianao. Mamindrafo izay Jesosy, diovy ny sainay, diovy ny fonay. Ndreo dia mbola misy aizina, ndreo dia mbola misy zavatra fahotana feninay, fahotana miafina. Ny olona mety tsy mahalala an'izany Jesosy
fa tsy zava-miafina aminao fantatra ho avokoa na dia ny saina lalina na dia ny any anatin'ny fona lalina tsy milokany ary tsisy miafina aminao mianjaanja aminao Jesosy ny zavatra jereva ny masonay ny zavatra ny teneninay ny zavatra eritreretinay ny zavatra any anatin'ny fanahana ihany hitanao reo famaizinana fahalotona tsy araka ny sitraponao androany mamindra-fo aminay Jesosy mamindra fo aminay te eo amitratanana ny sainao ny lohanao mitenena amin'Andriamanitra ny saiko Jesosy nanomboka hisaintsaina ny falebiazanao ny fahatsaranao hisaintsaina zavatra madio hisaintsaina ny sitraponao ny vavako manomboka hiteny ny masoko manomboka hijery iaina amin'ny sitraponao mitenena lazao re an Jesosy zany androany isaiko Jesosy anomboka hisaintsaina ny fahatsaranao hisaintsaina ny falebiazanao hisaintsaina ny fahatsaranao o tompo hisaintsaina ny zavatra any ambony afa-javatra aty ambany ny vavako dia anambara ny fahatsaranao foana ho be ato am-bavako dia ny fahatsaranao ny be ato am-bavako dia tsy fomonomononana fa ny fakasitrahana fiderahana ny anaranao ilaza ny falebiazanao ilaza ny famendrehanao isanandro Jesosy akasitraka anao androany Jesosy mikasika ny fiainanay manokana ny lanitra mitory ny vonina laza hoe tsy manan-tsala laza hoe ny atsaranao tompo ny atsaranao asandrato avereno indray mandeha lazao amin'ny fonao rehetra nila mitory ny voninahitra mitory ny vonina tsy manatsala ny atsaranao tompo ny atsaranao asandrato ny fieonao laza hoe mandraky izay any mandraky izay any ny fiandrianana mandoaliky mandraky izay any mandraky izay any ny fiandrianana mandoaliky mandraky izay ira mafy mandraky izay any irao amin'ny fonao rehetra ny fiandrianana keitini niwa uderainane fapanzaka deraikuduria
asandratro ny anarana asandratro ny anarana eny asandratro tokoa asandratro avo manerana ny tany averina fariny oderaina ne oderaina taloankehity itiry oderaiko fa deraiko mafy eniky ny voninainy ivonina ivonina izao rehetra izao avereny hositany anao anatin'izany eniky ny vonina iny usitrany enao lazao yeniky ivonina usitrana enao yeniky ny vonina izao rehetra izao la terre est remplie, la terre est remplie de sa gloire. La terre est remplie de sa gloire. Remplie de sa gloire. La terre est remplie. Remplie de sa gloire. C'est le Seigneur. Rempli, de sa gloire, la terre est remplie de sa gloire, la terre est remplie de sa gloire. Seigneur le Seigneur. Asandrato ny tananao akavarana avereny zao Jesosy manolotra ny amiko iray manontolo manolotra ny foko iray manontolo ny amiko iray manontolo ny amiko iray manontolo zay tsara indrindra ty amiko zay sarobidy indrindra ty amiko atolotro anao za ray soa Jesosy manjaka ato anato mitoera ato anato mitoera ato apoko ianao no raiko ianao no raiko anao ao anolotra mifanatitra ho anao aho raiso ny volako raiso zay fanatitra ho ateriko akasitrao zay fanatitra ho ateriko akasitrao zany tompo nateriko izany mba hanajako anao tsy hoe mahantra ianao tsy hoe sahirana ianao fa fantatro anao ny tany
sy ny anao lanitra tany sy ny lanitra sy izay rehetra eo aminy izay rehetra eo aminy fa mba hanajanao aho mba hanajanao amin'ny aho alalan'ny volako amin'ny alalan'ny vola amin'ny alalan'ny vola izay nomenao aho volako izay nomenao amin'ny alalan'ny arena amin'ny alalan'ny arena amin'ny alalan'ny tsara indrindra amin'ny alalan'ny tsara anolotra izany androany anolotra izany anolotra izany androany anolotra izany androany anolotra izany androany anolotra izany androany isaotra tompo isaotra tompo amen amen asiviteka ho an'ny andriamanitra ao alleluia tovy alleluia mazao plasy rehefa aveo tsika andray ny tenin'ny tompo ny tenin'andriamanitra iaingany amin'ny 3 frerany androany a asiviteka mafy a andeha mivantana eto ny toroteny fa hanao ny fanatitra isika raiso ny fanatitra izay tsy sapanao fa mendrika ho an'ny tompo ho aterina ho ampanajana tanteraka amin'ny fanomezam-boninahitra ary ho fanajana an'andriamanitra vita ny fanatitra ary pastera dia misy fijoroana vavolombelona itsika ilay izy izy ilay tokony joro vavolombelona tany amin'ny 3 frera tamin'ny herinandro teo nefa tsy ampy ny fotoana dia aty izy ny joro vavolombelona atsangany hoe ny tanany izy ilay tokony joro vavolombelona iny misy anakifiry nareo misy anabavy vitsivitsy koa izy iny aiza le rakina bavy reny ao misy fijoroana vavolombelona raha ampy ny fotoana amin'ny firy zao azafady oe miraika amin'ny folatsika diny ngamba mety zay arina koroza ihany satria rona telo ihany ngamba le tsy tokony joro vavolombelona tany 3 frera tany reo ihany ngamba no mijoro vavolombelona satria vita fanatitra dia miroso zay a dia hiditra amin'ny toritentsika tovy alleloia mafy be hoe toriteny zay ahafahanao mitombony ray a tato ato ny toritentsika dia ny atonga anao anakaiky an'andriamanitra alefasy pastera ny hira tonga dia hira ho amin'ny fanatitra dia miaingitsika ao anatin'ity hira mahafinaritra ity manao fanatitra dahoary a iroso amin'izay fanatitra izay tsika ataontsika le irany tanora masiny tosy a tompo fantatrao ny amiko tsisy miafina aminao ny fiainako afaka miroso avy antranontsika ao anatin'izay tompoko mila ianarana tsara ty hira faneva ity a aleo ty hira faneva faharoapolo taona ity a no ataontsika ao anatin'izany azy afaka miroso avy antrano tompoko sika satria miazakazaka ny fotoana laha raky hira fahavalo-ambe folo a zay hira faneva faharoapolo taona izany Tena sarotany lalana nefa tsy nandao nefa tsy nandao ianao ny tompo misarana ianao niera mazatany mandroso ny asana arakoety sao teniza anao mihoatra zay vitako jesosy hatramin'ny farany hatramy farany hoana izay maharitrany novonjena azony atotosa mitanjonana petraka délivrance tena niavaka tokoa roapolo taona nanaovana izany roapolo taona no nanaova izany mamokatranyatra niseho ny voninahitra iseny voninahitra nanafaka iana marakoeto sao teniza anao mihoatra izay vitako Jesosy io tsy ala hatramin'ny farany anao hatramy farany hoana izay maharitrany
nasena natamanan Jesosy taminao erisy mba hisanatra ianao efa masina ny sainananao no natamanami Jesosy tamina terizo fa isazatra ianao ny fiangonanao roapolo taona zay no vita roapolo taona izay no vita irena tsara ianao iorena tsara anao manakoetsao telisa anao mihoatra izay vitako ao mihoatra izay vitako Jesosy Jesosy tsy ala tsy ala hatramy farany Samy farany ana izay maharitrane novojena novotena azony antontosa mitanjona napetsaka roapolo taona vaovao tana vaova tsy sasatra ao ny anompanao ny anompanao elatra ny akarako andeha tsy oera elasa miakarako aneka tsy oreraka iazakazaka irazakazaka toko ibanjina anao ibanjinana tsy o tsy ova ny fijery fifantoka minyasana roapolo taona vaova tsy sasatra ny anompanao ny anompanao elatra ny akarako elatra miakaraka andeha ao tsy oreraka aneka tsy oreraka iazakazaka iazakazaka toko ibanjina anao ibanjinana tsy ova tsy ova ny fijery mifantoka minasana zany verse happy birthday to you tsy tsika teka ho an' Jesosy toy izatsika trany raha tsika teka zany tompoko ao an' Jesosy Sufianzu Madagaskar Velaru lambanao Madagaskar idiran Idira tumseka vonena Ite Madagaskar otsufi Sufianzu Madagaskar Velaru lambanao Madagaskar Idira tumseka vonena Ite raha sitraka ao ataotsika fitsangana zany ho teka ho an' Jesosy ho ho yo ho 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 sio miara-mandihy daholo an' Jesosy asina alleluia Pasakan Malagas, Malagasima, Antay Masilasan Sare, Maturagase, Diadi Sare, Gas kumana sa federal Pulpazavale, Jesosy Maruson tsika rehetra yo Souvenir Madagaskar Velaru lambanao Madagaskar idirany idiran tompotsika ambonina Ite Madagaskar Souvenir
Madagasikara Velarolona manao Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Yo, urakoraka ho an'i Jesosy. Aiza le dia soroko. Yo. Malagasy oetra mifananjehany ao ambony gasy tiara ny fanekehany osana borike mitondra ny voninahiny Madagasikara Malagasy no manaraka amin'ny fiterany roafirany selalana hoe natokony fazavany Jesosy mandroso Miaraka daholo iso. Sofinandro Madagasikara Velarolona manao Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Sofinandro Madagasikara Velarolona manao Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Assina alleluia. Tenendo akaikinao mandiza ho an'i Jesosy hoe miaraka daholo Madagasikara Velarolona manao Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra miaraka zany otsofe Madagasikara Velarolona manao Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Idirana tompon-tsika ambony nahitra Madagasikara Alleluia. Atsofaty aloha ny tananao tsofintsika rano ny fanatitra ny ampahafolo-karena ny fanatim-pisaorana sy Andriamanitra tianay ianao ny tanay tokoa nakasitraka fa afaka nyseho teo anatrehanao zay tsiraray avy raisy tompo zay rehetra natolotra hoe mba ho voninahitsy ny anaranao efa be amin'ny ambaindainy no fitoriana amin'ny filazantsara tsy ny vola ihany nefa natolotra fa ny tenana ihany koa atolotra fanatitra velona masina sitrakao dia fanompopana mety ataonay zany atolotra anao Jesosy zao mba ho voninahitsy ny anaranao rerena amin'ny anaran'i Jesosy amen. Mazotoerana tompoko antsoina le itsoro vavolombelona zany hiakatra ety anoloana sy tsika teka mafibe ho an'i Jesosy. Ao, miazakazaka le ijoro vavolombelona sao dia tsy tafita eo ny afatra. Alleluia. Amin'ny herin'ny androany ohatr' izao tsika aiza hoe mila atao mipoapoaka tsara ny répétition dia tsy malemilemy rehefa eny fa mitsinjaka tsara eny Akalamanjana eny asehoa efa lehibe ny Andriamanitsika. Amainina ve? Efa misy fofopofona fety ny tanàna sa ahoana fijerinareo azy? Tsika manko ohatrany tsy manana an'le fety sasany reny fa toy ny atsika amin'ny fety za zao ny akanjoko krismasy efa eritreretina fa toy ny atsika manko ny krismasy. Alleluia. Dia alaminina ianao any dao isotra ny tompontsika dia ngamba tsy ampiana ntsony araka le toromarika teo satria fohifohy ny fotoanantsika eo efa ny andalana any ny ray aman-dreny pasteur apiditra ny toroteny rehefa avy eo ndao isorantsika ny tompo foana ny zavatra rehetrarehetra ny amin'ny fahasoavana zay nataony raha eo misaotra anao zay satria manakare-pahasoavana zahay manana anao ny zavatra rehetra dia efa niarinao anay tahinao amin'ny zava-tsoa maro izahay na fahasalamana na ara-pitiava na rakasa na rabola na ny lafiny maro samihafa risan'izany rehetra mpanomponao ijoro rehetra dia mianto zay hoe aoka eo ambany fanatrehanao hatrany
ary tehirizinao tsy ho rava mandrakizay. Zahay dia hanandratra ny voninahitra ao, fa ny devoly kosa dia ho rava tsy afa-baraka ao anatin'izany rehetrarehetra izany koa dia atreo izao fotoan'izao ho fankalazana ny anaranao masina sy lehibe misaotra tompo a. Amen. Sy teka mafy ho an'ny tompo. Tonga dia mandroso avy hatrany a ny fipetra ny fijoroana vavolombelona dia izay tena vetiny lazaina hany a, dia tsy miteny lokona trano na le gadana hoe vasetina gadana tsotra fa zay vetiny ihany a lo eto hoe dia hitany kamera tsara. Tonga soenao iza ny anaranao? Iaingo ny anarako. Inona ny zavatra nataon'ny tompo, inona ny zava-nisy? Zavatra nataon'ny tompo moa dia fitahiana amin'ny trano satria ny zanako izany mbola nianatra foana dia tao anatin'ilay fianarana nisy olona niantoka anazy tamin'ny fianarana hatramin'izy mbola nianatra tamin'ny mbola kely ka hatramin'ny tafavoaka tany amin'ny fianarana ny université. Asiana tehaka mafy zany. Tao anatin'ny firy taona ny zanakao nisy niantoka nandray an-tanana ny fianarana? Efa maromaro ihany, efa amapolo taona maromaro satria izy mbola nianatra tany amin'ny EPP no netoany a jusqu'à tamin'ny soutenance. Tehaka mafy amapolo taona ny misy miantoka, misy mandray an-tanana, fitahiana lehibe zany dia nanakory? Tao anatin'izany zany dia olona fianakaviana niantoka io zany a nanamboatra trano, dia io trano io villa soa ny anaran'le villa, dia le izy tsy Antananarivo fa ny Tamatavy. Dia zay zany tsy nalala ninina mihitsy fa nisaotra betsaka anazy satria izy niantoka trano farany an'le zanako. Ho an'le zanako koa le trano? Eny tompoko nisoratany tamin'le zanako le trano. Mbola mpiana tehaka mafy! Alleluia! Nahazo villa koa le zanakao? Eny tompoko dia nisaotra ny tompo fa mamaly vavaka Jesosy satria tao anatin'le mpanompoana ohatran'izao sy fiderana sy fandihizana, tena fandihizana mihitsy amin'ny fo manontolo. Ka izany ao anatin'ny fiderana ny tompo maniraka olona manamboatra trano. Alleluia! Tandremo manamaivamaivana amin'ny mpanompon'Andriamanitra fa misy zavatra any ambadika any a. Tena tsapanao mihitsy hoe le fanompoana ny tompo sy le fiderana sy fankalazana azy ny hitahiny tompo anareo. Tena mahafinaritra na mihitsy sady tsapaka sady makamamy an'ilay fiderana sy fandihizana ny tompo sy le fanohanana ny asan'Andriamanitra fa tena voninahitra n'Andriamanitra rery any fa mahery ny rahan'i Jesosy, tsy horohoro trano izay fa omeny Jesosy trano ara-dalàna, tsy mandoa vidin-jiro, tsy mandoa vidin-drano fa mipetraka fotsiny, voninahitra n'Andriamanitra irery any. Iny tompo ianao laza hoe mahagaga Jesosy e! Iza koa ny ambomboatra trano amin'izao vaninandro zao fa zany ny atao hoe fitahian'Andriamanitra. Alleluia! Niofantranonao ary voataratara ataon'ny olona mahita ianao maika fanaovana trano fa hafa ihany ny mivavaka. Tonga soa sera, iza ny anaranao? Madame Nambiny. Inona ny zavatra nisy nataon'ny tompo teo amin'ny fiainanao? Zavatra nisy nataon'ny tompo teo amin'ny fiainako dia zavatra lehibe. Izaho zany dia olona efa nivavaka tamin'ny fiangonana zokony regny izahay mivady. Tany no nahitany tokantrano. Dia kinandro izay rehefa nandeha ny tokantranonay a, te hanan-karena malaky izahay ty. Dia nahita ny namanay efa lasa ny promotion raiky aminay a, dia lasa ny ampiady hevitra ahoana ihany tsika ty ny namantsika efa lasa daholo. Dia nitarity ny fanaharaty zany nakany amin'ny lalana tsy izy namonjy asa gasy regny izahay. Dia lafa tagny izahay a, le fiainanay moa fa efa tamin'Andriamanitra dia nisitomin'Andriamanitra avy any izahay. Tsy nety taminy zany le lalana nalehanay fa inona loatra ataony zay dia lala mamemeka anareo hanan-karena fa tsy agny tokony lala izoranareo fa hanompo anahy. Dia teo amin'izay zany zahay lefa namonjy ambiasa igny afaka 2 volany namonjeny ambiasa igny zahay nasian'Andriamanitra aretina le vadiko dia niodikodina ty namonjy ambiasa ry namonjy mbo tsy tonga saina hoe tariana nanomezan'Andriamanitra an'ilay tokantrantsika ka hiverina akany fa mbo nisy zany vola teo an-tagna dia namonjy ambiasa namonjy dokotera nagnatinagna ry efa eo amin'ny 5 ambiasa eo zany zahay dia ambiasa 5 nefa nandehananareo zay? Lany teo am-pelantanana misy raha vavy zay zany tamin'ny nevian'ny pastera voalohany tagny Morondava igny ny fahaperiny marary zay zahay tamin'igny vadiko dia andao ataony raha vavy vavaka ary mbo tsy mety avao zahay satria mbo manambola andesa amin'ny ambiasa agny andao andeha hivavaka dia mbo tsy mety avao zahay lafa fatao farany amin'izay tsy izy nampelatagna retsaretsa dia iny no hevitsy moa fa tsy maintsy andeha amin'ny dokotera andesa amin'ny fivavahava ao. Dia lafa teo amin'izay
nalefa ndeha ny dokotera farany eny zany zahay dia zao ataony dokotera egny hoe ty zavatra tiky satria nisy zavatra nivoto teto amin'ny rano teto anjasana tiky alefa Antananarivo dia ray tapitrisa vola homaninareo andefasany ty agny ka iny koa moa ray tapitrisa eo magnatanga fa tsy misy hanohany fa tsy misy dia farany dia fa aleo tsika hitody magnamina Andriamanitra ary fa tsisy hevitra zao dia farany eo amizay zahay nandeha nivavaky 2 vola avao zahay nanao délivrance dia fa hita ny fisehoan'ny voninahitry'Andriamanitra. Halleluja! Nareo avy any Morondava? Avy any Bemanonga Morondava. Efa tonga monjy congrès eto? Efa tonga monjy congrès eto. Tam'le congrès farany talohan'ny corona igny zaho fa niavy teto tamin'ny toa frère tagny. Dia am'izao zahay noho ny fitahian'Andriamanitra anay tonga eto aby zahay mivady sy ny ankohonanay rehetrarehetra. Halleluja! Manao ahoana le vadinao zany zao? Le vadiko am'izao tena mafana fo tsara. Efa sitrana izy? Sitrana izy tsisy zavatra makasy. Didina ihany sa tsy nididina? Tsy nididina tsony fa le olona tao an-tanànanay aza niteny hoe fa le vadina ambinina ve natao opération sa natao dia manao ady hevitra reo amin'ny raha igny eo hoe natao opération vadinao tsy natao opération agny fa Jesosy nanao opération anazy. Halleluja! Miasa ny abe manonga koa ny Jesosy tsika. Manao opération. Sitrana tsara izao. Sitrana tsara izao dia lasa lolona amin'ny fiangonana sampanao Bemanonga izy dia zaho koa lasa diakoninao amin'le fiangonana Bemanonga. Eto aby anareo mianakavy? Eto aby zahay mianakavy. Halleluja! Voninahitra ho an'ny tompo zany ny atao hoe mivavaka. Efa ombiasa 5 izy teo? Ombiasa 5 enina farany nombanay dia rehefa zahay mandeha mamonjy ambiasa dia misy mpivavaka magnaraka anay baka fara. Zahay avy amin'le varavarana ambiasa dia misy mpivavaka avy eo. Ohatrina ny vola laninareo tany? Efa tsy haitsony pasteur fa zahay koa maholo vao magnorotokantragno dia mbo tsy manam-bola hoe zaho raha matanjaky nanananay fa nono hoe zahay maimaiky hanakarena fotsiny dia zay namondrena an-dalany kanefa am'izao zahay amin'Andriamanitra ato na zao nivadiko recrutement na azo tokotany na vita tragno dia zaho nanakarena ihany nareo. Nanakarena ihany fa tato amin'ny Jesosy fa tsy mila maimaika zany le fitadiava-karena fa Andriamanitra mandahatra ny zavatra rehetra. Halleluja! Teneny eo akaikinao aza makiamaky ny anakarena fa miambesan'i Jesosy hoe tahiny tompo ary ianao maromaro ny ohatr'izany miaraka aminareo any Jesosy mandroso rahalahy izy azafady. Rajony ny anarako ny zavatra nataony tompo tamiko zany dia voninahitra ho azy ireny fa tratran'ireny aretina be kibo be re zany be kibo nanakory? Tratrana famosavina dia be kibo dia tsy ohatran'ireny hoe kibo efa bolana embolana fa ohatran'ireny 7 volana efa ho teraka re mihitsy. Ohatrany hoe vehivavy bevoka zany ianao? Tena ohatran'ireny vehivavy bevoka reny dia ohatra zao ny zavatra nazo ana vola eo amin'ny efa bolana tratran'io aretina io dia marary kelikely tany anatin'ny taovako tany tanatsinaiko tany zany dia ny zavatra antranga dia mitombo ny kiboko mitombo dia rehefa mitombo le izy dia mitranga ihany koa ny fotrako zany hoe ohatran'ireny vehivavy bevoka reny mihitsy. Firy ny refiny? Tsy haiko ny refiny ka fa ngezangeza ihany dia zany hoe tsy azo afenina tsony zany fa araka zay akanjo anaovako dia hita hoe manomboka mianika mialehibe izy io. Mialehibe le kiboko izany dia teo amin'ny faha-embolana teo dia mitady hevitra satria nakany any dokotera dia nataony fitirana sy ny natao radio dia tsy hita mo hoe tsisy ninona io. Ianao be kibo atao radio tilina nefa hoe tsisy ninona ozy ny dokotera? Tsisy ninona ozy ny dokotera dia farany nandeha tany amin'ny fampoatsampy dia rehefa nandeha tany amin'ny fampoatsampy dia vao tonga tany amin'ny dadarabe dia ozy sisy dadarabe manao hoe misy voakanina ianao dia rehefa misy voakanina dia nalaina voakanina dia ora vitsy vao avy nangalaina an'iny dia somary hoe mba nisy fitsarany kely vetivety fa zao ny zavatra nyteneniny misotro an'ity mangidy ty ianao ty tambavy ty dia le tambavy omeny nefa tena faran'izay mangidy dia ampangotrana mandritra ny adiny 3 zay vao sotrona dia misotro tapakopy isaky ny maraina ataondro ariva dia afirina ny nananao an'izay tambavy zay raha ny filazan'lay Tomasy dia hoe misotro an'izay mandrakizay mihitsy dia zao ny zavatra misy arakaraka ny sotroko an'iny dia zany efa tena hita hoe tena mikiry biby mafy mihitsy satria tsy lairina siramamy le tambavy fa tena faran'izay mangidy. Sao dia tangena? Tsy haiko na tangena na managaona fa dia tena mangidy dia misotro an'iny amin'izay dia arakaraka ny sotroko an'iny
vony any tombondray le kibo mbola vao miany tombo nefa hoe nitsabony vony any tombondray le kibo de rehefa nitombo de tsy mitombo kelikely fa tena nitombo ngeza be tena ngeza be de zao ny zavatra fahorinana azo anaty tao anatin'izany rehefa ngeza be izy de mipetraka ohatr'izao de raha vao miondrika ohatr'izao i lohako io de tady hipitrehitra avy eto amin'ny ambavafoko eto zany vaky hitrehitra makaty ny kiboko de rehefa matory de ila ho tapaka ny azon-dambosiko de rehefa miorirana de ila hiposaka makaty de hitritra atao amin'ny sisiny ato de manao ohatr'izay koa amin'ny ilany satria mavesatra be ikibonao io mavesatra be mihitsy tena mijaly de zao ihany koa raha vao manao akanjo ohatr'izao ka mba afitinao ohatr'izao ny akanjo ka vao tsapany tana ohatr'izao le kiboko de tena faran'izay marary ary ny fahoriana manaraka zay ihany koa de vao mihinana sakafo ray sotro de ohatrany vaky hitrehitra ny kibo ary vao tsy mihinana de ohatrandre no fatinona reny mihitsy ohatrandre no fatiny eonanana firy volana na firy taona ny ainanao tao anatin'izay aretina be kibo zay tao anatin'ny herintaona no nitondrako an'izay retina izay herintaona ianao be kibo teny foana herintaona ary tena tsy samy voaka ny trano tsy samy voaka eny amasin'olona satria lehilahy ianao ano be voaka ohatran'ireny vehivavy ho teraka reny de sady menatra ianao no marary no mavesatra tena farany ditanao hoe tena mavesatra inona tsapanao na tonga n'io aretinao io raha tsy mady natsapako natonga n'io aretin'io de za moa zany mba am'le hoe tamin'ny voalohany mbola tao anatin'ny atao hoe fasairanana na hoe tsy fisina de mba mikofokofoka amin'ny resaka fiainana mikofokofoka misy fotoana manao an'ireny ara-marso reny de hitany fiarahamonina amin'ny fiainana de tao anatin'izany de namisavian'ny olona ny tenako nazaoko an'izay retina resaka famisaviana nazo anao resaka famisaviana zao ary androany le kibonao tsy hitanay tsony nakaiza le izy de inona nataonao ny zavatra misy de zao rehefa natao ny alanenina de tsy hita itsony tsisy tsony sy azo atao de zao ny zavatra misy nisy an'ireny mpitory filazany tsara reny nisy fotoana mitory filazany tsara de ianao tsy miraharaha tsy mahafantatra fa ohatrany hoe mirediredy reny fa ndray andro nitory teny le pastera de manao hoe manasitrana jesosy manafaka zany jesosy zany fa nisy fotoana isy famangina tao anaty tao manao hoe ndana tso le pastera kely mitory teny hoe manasitrana jesosy iny fa raha iny mivavaka ao anao de ho sitrany ianao alleloia de nandeha anao de zao ny zavatra nisy satria tsy afaka mandeha tsony za dio sady tamin'ray aman-dreniko hoe ndana ao ambatso le pastera kely erenaniny ry fa alao hivavaka fa velona ady an jesosy de maty ady an jesosy fa zao alao any de hivavaka alleloia de natsony pastera kely de nanakory de rehefa natsona le pastera de zao ny zavatra nataony satria za io zany misakafo de vao mihinana ray sotro de ohatrany ho faty voky de rehefa tsy mihinana de ohatrany ho fatinona de vao tonga le mpanompon'andriamanitra de aozy izy fa hivavaka ao anao fa orina no vavaka ataoko de mahazo misakafo ianao de niratra ny voamasiko hoe fa ahoana ary zany hoe aorina le fivavahana de afaka misakafo tsara de natao no mivavaka de vao mipetrahany tanana moa de tonga de nioka nandoa tonga de misy zavatra nandeha de le zavatra nandeha io mbola tsy zavatra betsaka fa zavatra kely fotsiny de ozy izy manao hoe andeha ozy izy fa raha misy sakafo vonina ao aminareo ao tonga de meo sakafo avy trany io de tonga de nomena sakafo de ninana vao napakatra le ray sotro aloha de fa miomana satria marary de jereko ninana de nitelan'ray mandeha zany jereko nidina tsara iny de nitelina fandrony de nidina samatsara iny alleloia de ninana tao amin'ny hoe eo amin'ny fanofitiny eo zany eo amin'ny ray sotro be eo zany de zay vao somarenko hoe nisy nararary kely an'izay de izy manao hoe okizay eo aloha ampy aloha zay de ozy izy manao hoe laondreo andramako rangay raha andramako indray ho any rano satria vao misotro rano koa de fahorina ao ana le misotro rano de nanandrana nitely andray mbava de tsy naninona de nitela ihany de tsy naninona de hita hoe teo de nanomboka ny sion voninahitr'andriamanitra nanomboka niova nahinakanina ianao de nasotro rano tsara tsy narary nanomboka nahinakana de nisotro rano tsara de nanomboka tsy naninona de ozy izy le mpanompon'andriamanitra raha pitso ianao de mandehanana makena am-piangonana manao dingana fa eny no itiretena délivrance anao de le elanelana le tanàna misy anay nefa eo amin'ny atao hoe 300 metatra eo de ozy izy manao hoe fa ahoana ary zany zavy de tonga any de zao fotsiny za ozy izy mbola sahirana amin'ny asan'andriamanitra fa zao mandehana manao dingana makeny de eny ianao tiretena vavaka eny am-piangonana de isaorana an jesosy fa afaka manao dingana
tonga teny am-piangonana mihitsiny tonga teny am-piangonana ianao dia natao ahoana tsara ianao io dia rehefa tonga teny dia nivavana ny délivrena dia arakaraka ny anaovana délivrance dia nanomboka ny aina dia zao hitanareo zao fa alleluia nakaiza l'équipe oe afaka l'équipe ny aina afaka tena afaka ary tena voninahitra dia hoany Jesosy rery ihany fa za amin'ny afatra ambateneniko aminareo na mainao amin'ny radio ianao amizao na iza inonao amizao feo zao anao amizao sary zao na ianao zay tratran'ny aretina be kiby io any aminay mantsy re olona ny olona tratran'ny aretina be kiby io na tonga ny ray aman-dreniko tena hoe zany tena tratran'ny famoiza-po dia zay olona tratran'io tsisy tavela zany maly daholo zay olona lehilahy tratran'izany hoe aretina be kiby zany ary za koa efa nahita fa teo aminay nisy olona be kibo fa tsy nivavaka tamin'i Jesosy izy fa nijabona ihany alany enina fa maty izy re olona fa za isaorana Jesosy nanatona Jesosy dia Jesosy nanafaka ralasana bavy malala vele afaka soma tsara resy ny famisaviana resy ny aretina be kibo maherezy ianao dia tahiny tompo ianao tsy mahazo anao tsony zany ohatra zany le mivavaka alleluia miady amin'ny devoly any antsika io fa manana an Jesosy tsika dia milamina ny zavatra rehetra tonga soa sera iza ny anaranao Sera Claudine inona ny zavatra misy nataon'ny tompo teo aminao fitahina raha nanofa trano nandritra ny 20 taona zany zay dia nomeny Jesosy trano tao anatin'ny fotoana fohy dia fohy nahazo trano tamin'ny fomba nanahoana nidirako teto voalohany zany problème arabola zany nidirako teto tamin'ny voalohany dia fidiram-bolanay zany ohatra ny korotana ambony ambany dia tamin'ny farany misy raha tena nampitomany vadiko misy le izy satria zay zany varotra ny asanay dia sendra nandeha vidy entana zany vadiko zany dia lasa ny mpangalatra le vola dia nitomany misy izy dia nampahereziko zany izy dia niteny tamin'ny mamanay hoe lasa daholo le vola netiny vadiko nandeha naka entana dia mamanay zany teny hoe tsy mba mivavaka misy anareo izy zay izy mahatonga an'le problème anareo lava io izy dia tafalasaka tato apoko zany raha igny za zany mivavaka ihany taloha fa tsy hitako zay vokany zany teo ihany teo nisy fiangonana ny vavako zany taloha dia sendra naheny toriteny tamin'ny radio ohatra ny mahafinaritra be nao zany toriteny zany fiangonana iaiza misy an'izany dia nitadiaviko le fiangonana dia nisy publicité zay moa dia tsy haiko vao nisokatra voatsela ty fiangonana ty dia niafina zany zanany dia nakaty niafina ny tao an-trano mbola natahotr'olona niafina zany za dia lasa foana zany za dia manontany zareo hay zary ny adanany ty olo ty mandeha mivavako izy reo dia farany tsy niafina sona fa noetiko hatramin'ny zanako dia hafa misy zany fiangonana ty ohatrany hoe misy tanan'Andriamanitra mitamana misy zany zamy le tena misy fa tsy ohatrany dia nanakory tsara dia mivavaka teto zany za dia tamana dia netiko ny zanako dia resy lahatra koa zany mamanay koa fa le vadiko zany mbola resy lahatra izy fa mbola tsy mahafoy an'le rendrarendra zany izy dia mbola tsy tapa-kevitra tsara dia rehefa nivavaka teto nandritra ny 2 taona dia nivanginy tompo hoe satria efa 20 taona zany zay nipetraka tamin'le toerana anankiray dia hoy izy ny tompo hoe miala amin'ity toerana ty anao izy raha tia vita trano dia tsy nirarahiko iny dia iny foana ny endry dia farany za zany dia nitady trano dia nifindra dia mamanay sositra misy hoe tsy miala eto zany sika ho izy raha tsy mavita trano aleo hiala fa zay ny famanginy tompo dia nifindra trano zay dia kay moa le tompo-trano tao mila vanina zavatra tsisy dikany dia ilany vanina dia farany nisy tamin'ny taona lasa novambra le seminaire-ny finoana mafindra tenim-bohitra iny dia ariva talohan'izay aloha dia niteny tamin'ny vadiko rehefa nanofa trano 5 volana tamin'le toerana io zany zay dia niteny tamin'ny vadiko hoe ndao amboarisika hoa le trano fa atsika efa ela zay satria zay efa nanana tany zany zay efa navovita tany tamin'ny 2014 fa tsy nentina vita dia niteny tamin'ny vadiko hoe ndao atsangana amin'izay
dia aza mirevigadra eo izy fa aiza moa izy nahitatsika volanaovana an'izany trano zany sady nakapony mafy le trano dia amboariko io amboaro izy raha manam-bola anao izy aiza ho izy nataonao vola hoentina pinoana ho any za ny finoanako izy tsy miainga ho izy raha tsy efa hitako hoe io vola io hoe tsy maintsy mahavita fa io zay ny anah ny finoana ho izy zay vao mihetsika ho izy fa ianao niainga tana ho izy tonga dia tadiava mpanamboatra ho izy fa za ho izy sonamanao amin'izany ho izy fa dia tsy namako tokoa izy dia nitady mpanamboatra dia zay sy le mpanamboatra ihany nangaty fototra teo dia dia nianso pastera tamin'ny voalohany aloha nandeha tamin'ny pastera ery ty nisofranao pastera ho afa za tia vita trano afa leon'le manofa trano dia efa misy tano tonga dia mividiana vato izy dia nisofin'ny pastera rano dia niainga le izy dia nataoko dia nianso pastera nitondra mbavaka an'le trano le tany zany dia tsika miteny zao efa vita le trano efa vita izy zao hita tamin'le finoana mafindra tenibotra iny zany namarana an'iny zany pastera ery tina dia nitoroteny izy hoe ataovy hoe efa mandray anao izy dia misaisay efa miaina sady anao izy ao anatin'le visionao izy amin'ny tontolo fananao any izy hoe ataovy hoe efa miaina ao anatin'le izy anao dia niraisiko le izy raisika pinoana da arivan'iny namarana ny seminaire ny finoana mafindra tenibotra iny nampelan'ny tompotrano zay miala etinareo fa tsy mety amiko izy miara mipetraka aminareo dia tezitra be le vadiko tamin'izay dia niangavongavo teo fa maninona zay no irano amin'izao anelanela-potoana zao zanakay mbola mianatra maninona raha amin'ny vakansy be fa ampelanao zay dia za nangina fosiny dia nitondram-bavaka dia le fototra moa efa vita le fototra vita dia niantona kely 3 volana dia vitipitininao kely dia manahoana vita tsara ve le trano zany zao efa ao amin'le trano nareo nipetraka efa ao amin'ny trano zay ka vita le trano natao le fototra dia mazava ho azy nanangana rindrina dia nasiana tafo dia vita soma tsara dia efa vita le fototra dia nitenta aloha tonga dia amboarinao dia nanome fotoana zany le tompotrano omeko ray volana nareo izy dia hitadiavanareo fa za tsy nety nanofa trano zany za leony manofa trano fa za tsy maintsy mahavita dia nomeny ray volana zay dia rehefa avy eo amin'izay namboarina le trano tsy ampy ray volana akory dia vita le trano teo amin'ny roa ka mafy ho an'i jesosy mandeha amin'ny finoana mafindra tendrombohitra tahiny tomponareo mivady sy ny ankonana joroa tsara dia miorena fa mbola anao anankiray indray nareo aorinan' zao amen tahiny tompo ao zay efa mihiditra ny réseau avy ary amin'ny frère Alléluia. Asandrato ny tananao. Avy reny zao Jesosy. Tonga eto amin'ny kianjanao ndray. Eto amin'ny kianjan'ny fiderana. Tia ianao. Mandray ianao. Andray zavatra andray androany. Amen. Ao tsara vera la technicien azavady. Aloha tsy asina manelingelina mihitsy. Satria zao tapaka andray vavaka. Asandrato ny tananao kavanana. Avy reny zao Jesosy. Tsy te hiala maina eto androany. Te handray zavatra androany.
Tiandray zavatra androany. Tiandray zavatra androany. Tiandray zavatra androany. Tiandray zavatra androany. Tiandray zavatra androany. Tiandray zavatra androany. Okasianao indray ny fiainako. Okasianao indray ny fiainako. Okasianao indray ny foko. Okasianao indray ny foko. Tsy miala maina eto Tsy aho. miala maina eto aho. Eto amin'ny fanatrehanao Eto aho. amin'ny fanatrehanao aho. Eto amin'ny fanatrehanao aho. Eto amin'ny fanatrehanao aho. Eto amin'ny Eto fanatrehanao amin'ny aho. fanatrehanao aho. Mino a Jesosy. Mino a Jesosy. Misy fahasoavana vaovao indray. Misy fahasoavana vaovao indray. Satria eto amin'ny fanatrehanao aho. Satria eto amin'ny fanatrehanao aho. Andray ny teninao aho. Andray ny teninao aho. Efa vonona ny foko sy ny fanahy. Efa vonona ny foko sy ny fanahy. Andray ny teninao androany. Andray ny teninao androany. Amen. Amen. Samy mivavaka ho an'ny teniny tompo. Eto amin'ny kianjanao izay tompo androany. Manatena fandray zavatra avy aminao. Asandrato ny tanany. Andray ny fahasoavana avy aminao. Vavaka eto anatrehanao zay tompo amin'ity androany ity. Mila teny avy aminao manokana eto zay androany. Tianay mba tena akasika anay ny teninao amin'ity fotoana androany ity. Satria fantatray fa ianao dia manako ambara aminay isanandro isanandro. Manako lazaina aminay mandrakariva ianao Andriamanitra. Lay teninao ho fanilony tongotray sy ho fanazavana ny lalanay. Tsapanay loatra Andriamanitra fa raha tsy manana ny teninao zay dia mety mbola misy lalana tsy hitanay. Misy lalana tsy hitanay, misy varavarana tsy ho voavoanay. Raha tsy miaraka amin'ny teninao zay Andriamanitra. Raisinay ho tombontsoa lehibe ho anay amin'ity fotoana androany ity. Ny fandraisana ny teninao eto amin'izao toeran'izao. Zany na ny mananay ny fonay, ny sainay, ny fananay. Andray lay afatra lehibe sy goavana avy aminao eto amin'izao toeran'izao. Matoky izay Andriamanitra. Fa lay teninao hainao an'izay mahazo azy. Fahasalamana ho an'ny nofo rehetra. Amelombelona indray ny ara-pananay. Amelombelona ny fo amam-pananay tsiraray avy. Zay tonga eto amin'izao toeran'izao. Manao tahaka an'ilay kapiteny zay androany tompo. Olay kapiteny hoe mitenena fotsiny ihany te ho sitrana ny ankizy lahy. Matoky izay Andriamanitra. Fa na dia teny ray mbava-monjy aza kasika anay eto androany. Inonay fanovan'ny fiainanay. Mino anefa izay Andriamanitra. Fa manana teny maro ampitaina aminay ianao. Manana afatra maro ambara aminay indray ianao. Amin'ity fotoana androany ity. Hitaridalana anay. Hielon-lalana anay. Amin'ny atrehanay ny zavatra mbola ho avy rehetra tompo. Raha eo le teninao tsy lany maminy. Le teninao tsy mety lany maminy. Oka hikasika anay amin'ity fotoana androany ity. Oka mangy anay manokana eto amin'izao toeran'izao. Fandresena amin'ny anaran'i Jesosy. Zay rehetrarehetra tonga eto. Zay rehetrarehetra tonga eto. Dia tena izy famangina avy aminao tompo malala. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo. Ho tahinao izay tsirairay avy. Sakely erika hoe mahery awa ho aminy ny mantra ny dromeny zava-magaga gana laza hoe tao andavaka tandavakaonaka yang turaka watsarini rakiumara tiraiko ny famonjenya fa laza hoe hosana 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 kundrira hosana hosana aviareno hosana hosana sana sandrato ny fona lasa hoe hosana amen mazao place alleluia efa tafetravetra zareo bypass akaroa bato
arabao ny akaikinao raisony tanany tenindre tonga soa eto amin'ny fanatretin'Andriamanitra hoe teneno izy andray zavatra indray say androany hoe alleluia. Ato amin'ny salamo efatra amby valopolo, salamo efatra amby valopolo, novaketsika kana lesona indray androany. Androany tsika dia efa manomakomana amin'ny herin'ny androany eny amin'ny Coliseum de Madagasikara isika. Ary faly milaza aminareo fa isaky ny fanatrehan'Andriamanitra ohatrao dia inoko fa misy zavatra miova foana ny fiainanao rahalahy sy anabavy. Izy na tsiaro hoe mba niova hatramin'ny tao anatin'ny 2 volana angamizay na 2 volana sy tapany teo eo nisy toriteny izay mampianatra antsika hanaja an'Andriamanitra mba mevonahitra an'Andriamanitra ao anatin'ny fotoam-bavaka. Izy naray tsara an'ireny toriteny ireny tao anatin'ny 2 volana sy tapany teo na 2 volana. Alleluia. Tao anatin'ny 2 volana dia miverimberina teo izany toriteny izany. Izy aminareo reny no niezaka mba hoe tena hoe niova anaraka an'ireny tenin'Andriamanitra eny ianao tena hoe mba nanaraka an'ireny toriteny ireny. Alleluia. Atsagany tsara hoe ilay tanan'le mba nahatsiaro hoe mba tena niova. Dia fanontaniana fara. Tsapanao ve sa tsisy ninina niova amin'ny fiainanao hatramin'le hoe nanarahanao an'ireny toriteny hoe nanaja an'Andriamanitra mevonahitra an'Andriamanitra tamin'ny fitadiavana ny tompo ireny. Iza na tsiaro hoe tsy hoe ianao ihany niova fa ny fiainanao koa nanomboka nisy fahasoavana ny zavatra mba tsangany hoe na zay natsapa. Tena marina ve zany? Ampidiny kely aloha fa ohatra ny tsy afa-po tsara amin'le tsananareo mitsangana. Tena raha ohatra ianao ka natsiaro hoe nakatohan'ireny toriteny ireny momba ny fanajana an'Andriamanitra, nakatohan'ireny sitrapon'Andriamanitra ireny hoe nanomboka niova ianao tamin'ny fanoloran-tena amin'ny tena hoe fiomanana mihitsy hitadin'ny tompo, ka natsiaro ianao fa hoe tena nisy zavatra niova koa na ny fahasalamanao na ny tokantranao na ny fidiram-bola aza mandainga raha tsy miova. Fa raha ohatra izy ianao omaly tsy miova aza mandainga. Fa raha tsapanao tao anatin'ny 2 volana mba tena herinao hoe nisy zavatra nataon'ny tompo hatramin'izay ny omany atsangany hoe ny tanana. Tavy alleluia mafipesa. Orakoraka alleluia. Ka raha izany noho izy tena tsara ho tohizana mihitsy dia fampianarana momba amin'ny fanajana an'Andriamanitra. Ohatra na manokana moa dia betsaka amin'ny fahasoavana ny raisiko. Nanomboka milamin-tsaina, halleluia. Tsy mbola nilamin-tsaina ohatra zao hatramin'izay naha-pastera lasaina vavy. Satria ny anany ininona zavatra mitranga dia atsipoka eo amin'ny Jesosy tolo daholo izy rehetrarehetra dia izy no mitondra azy. Halleluia. Akoatran'izay hoe fitahiana ara-bola sy zavatra maro isan-karazany. Halleluia. Ato be da be ny tanora lasa tahian'Andriamanitra, betsaka ny tanora mandray fahasoavana. Nisy ankizy vavy kely anankiray izay omaly rabe indrindra izy 20 taona na 20 taona tany hoany. Nanantona anahy izy mba nangata-tsodrano, nangataka idina hoe za zao pastera ozy izy mba efa mba manao business manahaka entana any Dubai. Efa indroa zay ozy izy ny tany Dubai. Ataovy alleluia. Dia mba mangataka tsodrano pastera fa mba efa betsaka ny fitahiana raisiko avy ihany. Ankizy vavy kely rabe indrindra izy 20 taona any hoany. Ozy hoe anao ohatry daholo ny tanora ny tivao ny oloko ty Jesosy ho tanora isy fahasoavana daholo dia mba nandefa fiara-miasa tao moa izy za pastera ozy izy nanao voady hoe zay mba tombom-barotra voalohany azoko ozy izy dia mba tonga dia alefako daholo amin'ny asan'Andriamanitra. Zany ny fanajana an'Andriamanitra tsy fafolo-kareny fa inona hoe tombom-barotra voalohany azoko avy any Dubai mitondra entana avy any Dubai makaty Madagasikara pastera dia zay tombom-barotra azoko voalohany dia omaly sady nangataka tsodrano no nitondra n'izay fiara-miasa tamin'ny tombom-barotra voalohany azon'izay mazava ho azy moa fa million maromaro. Teneny onioniranao mazava ho azy fa million maromaro zany hoe. Ka eo ihany nareo ray aman-dreny reo fa za koa androany hitsodrano ny tanora rehetrarehetra, hitsodrano ny tanora rehetrarehetra
ary mahafinaritra tsy tanora raina roa zay efa nanantona zay fa raha be da be ny tanora ny ivelany ihany tanora miraikiraiky varina miroro sy lasa midororo amiroro sy lasa mamitoka sy varina mijangajanga sy manadala lehilahy mahafinaritra amin'ny tanora vaony iloko manomana ny hoaviny hiazakazaka any amin'ny hoaviny misy fahasoavana makany amin'ny fahasoavana tovy aleloia mafy be zany tsika tsy mirehareha fa ny tanora eto amintsika mahafinaritra fa voataiza amin'ny sitrapon'Andriamanitra tena hoe anana hoavy mamirapiratra ny akamaroan'izy ireny amin'izao fotoana izao dia tena hita hoe tena hita e tazana eny ananana rehetrarehetra eny tanora misy fahasoavan'Andriamanitra daholo misy amin'izao fotoana izao tanora ato amintsika ato voaroapolo taona efa manangana ekôla sady matsangana ekôla sady aleloia roapolo taona tena ozy hoe faly mitsaikiza amin'izany raha lasaina baby ary sady mitantaran'izany any manaitra ny ambom-pon'ny tanora rehetrarehetra hoe afaka andeha lavitra mihitsy ny tanora rehetrarehetra tiako hitsangana kely hoe ny tanora rehetrarehetra azafady ny mitsangana ny tanora rehetrarehetra zay mbola tsy manambady ka mahatsapa tena ho tanora halleloia asandraty hoe ny tananareo anankiroa reny mitsodrano anareo sady mialohan'ny ty toroteny ty fa andeha lavitra mihitsy nareo tanora rehetrarehetra ny tanora ny vaony oloko rehetra manerana Madagasikara manerana Antananarivo andeha lavitra daholo amin'ny anara-maherin' Jesosy amen na lehilahy na vehivavy ho arovan'i Jesosy izy fahasoavana makamy fahasoavana maza ho plasy alleloia salamy faevatra amby valopolo ndovaka itsika amin'ny anarany Jesosy Kristy tompo andininy voalohany manomboka amin'ny andininy voalohany novakiko endreny atsara ny taberina kelinao Jehova tompony maro manina sady votona alahelo ny kianjan'i Jehova ny fanahako ahoana hony manina sady votona alahelo ny kianjan'i Jehova ny fanahako ny foko sy ny nofoko mioby an'Andriamanitra velona eny ny tsikirity mahita trano ary ny sidisidina mahita kany ho an'ny ametrano ny zanany dia ny altaran'i Jehova tompony maro mpanjakako sy Andriamanitra sambatra zay mitoetra ao an-tranonao hideranao mandrakariva izy sambatra izay olona manan-kery avy aminao ao am-pon'ny lalàna eo andininy fahafolo fa indray andro eo akianjanao dia tsara noho ny arivo aleko mipetraka eo atokonam-baravarany tranon'Andriamanitra toy izay mitoetra ho anday an'ny ratsy fanahy fa masoandro sy apingako Jehova Andriamanitra fa soavana sy voninahitra no omeny Jehova tsy aro zavatsoa amin'izay mandeha amin'ny fahitsiana izy Jehova tompony maro sambatra zay olona mahatoky anao halleloia androany dia iresaka ny mahazava-dehibe ny fisian'ny tranon'Andriamanitra iresaka mahazava-dehibe ny fiomanana rehefa eo akianjan'Andriamanitra ny baiboly dia milaza ndray andro Jesosy ny teny manao hoe na aiza iangonany roa na telo amin'ny anarako dia ho eo afovoany aho Jesosy dia manatrika eto amin'ity toerana ity eto ny fanatrian'Andriamanitra velona manatrika eto izy ary rehefa manatrika eo amin'ny tempoly Andriamanitra Jesosy rehefa ao amin'ny tranony Andriamanitra dia tsy manalokaloka ohatran'ny razana tsy hitahakory izy misy manko le hoe manalokaloka ohatran'ny fa tsy mba ohatr' zany ny Andriamanitra ao fa rehefa manatrika eo amin'ny fotoana io zany Jesosy zany rehefa tonga eo amin'ny toerana anankiray zany Jesosy zany dia ny zavatra mahafinaritra dia izao izay marary rehetrarehetra tonga eo ary raha marary ianao tonga eto
tsy maintsy ho sitrany ianao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy maintsy ho sitrany ianao androany amin'ny anaran'i Jesosy. Ninona retinao androany hitsangana ianao ary ho salama ianao, atanjaka ianao ary ho sitrana ianao. Alleluia. Teneniny eo anilanao tsy maintsy sitrany ianao androany. Amen. Ona aloha rahalahy mandeha tsara ve Facebook ihany? Mandeha tsara ve Facebook ihany sa misy olona? Fa mandeha tsara? Indray moa zany rehefa kitikitenareo tsy manina fa rehefa mandeha Facebook dia efa mety zay. Alleluia. So dia tsy mandeha manko ny any bypass any dia la rera mainety fotsiny. Alleluia. Rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra raha misy ny marary ary ny défi apetrakantsika eny amin'ny collision amin'ny herin'ny androany, irarakopana ny fanasitranana ao raha latsana ba, irarakopana ny délivrance ao. Omary ny olona malemy hitsangana ao. Omary nidirana reteto ary nahantra velona sasany. Nisy madama zay teto tamin'ny herinandro teo nijoro vavolombelona tao anatin'le fiofanana. Tonga teto zay pasteur ozy izy avy any ambanivohitry Ambohimandroso, tsy nanana afa-tsy 5 000 francs zay mivady niaraka tamin'ny sababe, vilany sababe. Ny solokiny olona zay vao tonga teo fasankarana, tsisy afa-tsy 5 000. Noho ny tonga teto zao zareo efa manana ny orinasa manokana ary mikirakira vola amina million. Zany zavatra fantatro dia zao hoe rehefa tonga eo amin'ny kianjan'Andriamanitra ianao, eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao, tsisy miala mainy zany raha lasana bavy. Eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsy misy miala mainy. Maro amin'ireny le mibotsy kibo ireny, le maninona hoe le namsavin'olona ireny. Betsaka izy tao tamin'ny herinandro iny izy nahenao ireny fijoroana vavolombelona be da be teto ireny. Betsaka izy ireo. Maro amin'izy ireny rehefa avy ny délivrena dia zao mamoaka zavatra maloto sanatria azafady miteny an'izany eto. Tena hoe tonga dia hitana hoe famosaviny. Ny sasany namoaka fotsim-bary. Nisy anabavy zay nijoro vavolombelona tao fotsim-bary, pasteur no mivoaka avy any amin'ny zanako avy any ozy izy. Inona hoe fotsim-bary. Fa mahavarina io anaran'io Jesosy io, rehefa tonga eo izy tsisy miala maina izany, tsy maintsy misy fanafahana, tsy maintsy misy fahagagana, tsy maintsy misy fahagagana, tsy maintsy misy fahagagana. Ary nafinahitra dia zao tao anatin'ny 20 taona dia nanao zavatra Andriamanitra. Tao anatin'ny 20 taona nanao fahagagana Andriamanitra, nanao délivrance Andriamanitra. Maro ny marary sitrana fa izao ny namangin'Andriamanitra amin'ity manomboka 20 taona vaovao ity. Mbola hita avy zato hoe noza hitantsika, ahita avy zato hoe noza hitantsika. Ary ny zavatra tena mangin'Andriamanitra, io fiainanao androany ohatrany latsainy avanao io fiainanao androany, miainao anatin'ny tsy fahampiana io. Za tsy miteny mahantra ianao, za tsy miteny bokantrosa ianao, foia hoe mbola ohatrany tena tsy ampy io. Anana ambiampy io raha lasana bady ho tonga ho amin'ny fahafianona io. Anana mihoatra ianao, anana mihoatra ianao. Nisy rahalahy teto nijoro vavolombelona, nisy rahalahy teto nijoro vavolombelona tamin'ny lakamisy sa tamin'ny larobia. Tsy nanafa-tsy bisikileta anankiroa ao izy. Asa avany Ambomiadana sa avany aniny izy mandeha bisikileta miakatra aty amin'ny vilona. Zany ozy izy ny nananako. Fa amin'izao pasteur mba efa manana 4x4 maromaro, mba efa milalao miliara maromaro tsika amin'izao fotoana izao. Halleluia. Amin'ny anaran'i Jesosy, tononoko amin'ny anaran'i Jesosy, tsy olona ray sy roa natateraka an'izany. Izao vahoaka n'Andriamanitra rehetrarehetra ao, izao vahoaka n'Andriamanitra rehetrarehetra ao, izao vahoaka n'Andriamanitra rehetrarehetra ao. Amen. Tsotra ny antony, tsotra ny antony mbola veriko aminareo. Itsika zao pasteur Ertiny raha mba fijeriny poziko zao hoe ohatrany tsy dia manitra loatra tsy ohatrany mba olona tahin'Andriamanitra ny fijerinareo anahy. Taovy amainy ny zahatra be da be manko ny olona miteny ohatr'izany. Aloha mahantrantra ihany fa so miverin-dalana. Tena hevitra avy amin'ny devoly zany ry havana. Tsika olona tahin'Andriamanitra fa mbola tsy miverin-dalana hatramin'ny androany. Tsika feno fahasoavana fa mbola tsy miverin-dalana hatramin'ny androany. Taovy amainy ny zahatra. Ary araka ny tahin'ny tompo atsika vao maika manesy tenitsika, vao maika manesy tenitsika, vao maika manesy tenitsika. Alleluia.
afaka notahina amin'ny zavatra rehetra ianao, anakarena amin'ny zavatra rehetra ianao, fa tsy voatery iverin'dalana ihany koa anao rehefa tahina amin'ny zavatra rehetra. Entinao hanomponan'ny tompony arenanao ataovy amen. Mino an'izany ve ianao? Fa ilaina ny fananana, ilaina ny arena. Tsotra ny antony, tsy entinao ireharehana, tsy entinao hanindrina ny hafa, tsy entinao hieboebona, tsy entinao hitokisana hoe anakarena anao dia lasa hitoky amin'ny arena. Za manam-bola riavana fa za tsy mitoky amin'ny volako. Ny a Jesosy any hitokisako. Fa tsotra ny antony, raha hitory filazany tsara ihany ny mahantra sy ny mpanan-karena, izany mety azo olona misimisy kokoa ny mahantra samy mpanan-karena. Raha samy mitory teny ihany ianao eny Analakely, ny ray mitondra n'le bafla kely ohatry ny ty ny angezana, ohatry ny ty pohana voninkazo ty, ny ray mitondra 4 ranaky 5 milahatra eo Analakely, izany mba mety ho jeren'ny olona kokoa. Alleluia. Azonao ve ny tiako tenenina? Raha hitory amin'ny fianakavianao ianao nefa olona sahiran-dava, olona tsy ampy lava, dia ozy ny olona fiainanao aloha hatsangana, fiainanao aloha hatsangana. Fa rehefa mba navita trano ianao, misy etazy ianao, miaraka amin'ny fiara ianao, tonga any ambanivohitra ianao, mba miresaka amin'ny renentoa any ambanivohitra, ireo nareo mivady miaraka mivady aman-janaka, tomobile anankiroa ny entinareo avy aminy, mba hiteny any renentoa, mba mivavah amin'izay renentoa, lazaka nareo fa miondrikondrika zao mihitsy renentoa. Ataovy alleluia, alleluia. Indrindra moa arahanao 150,000 kely, ty renentoa mba misy vody akoho kely, lazaiko aminao fa tonga izy dia manontany ny fiangonanao, aizy nareo no mivavaka. Alleluia ve. Fa raha miaraka amin'ny fahasahiranana anao makany ambanivohitra ka mba hitory tena, mba mivavao anareo fa akaiky ny andro farany, tonga dia ozy ny olona any amin'ny Fabiola tony ny mivavaka. Alleluia. Le Fabiola resaka eo tsy le voatery takatrao akory, tsy voatery le fantatrao fa Fabiola be da be. Azonao ve zany? So dia misy testion ndray hoe paster tina koa zany dia mba manambany anina mihitsy, tsy le eritreretinao zany resako zany. Tovy alleluia. Teneniny eo anilanao tsy le eritreretinao zany tenen'ny paster zany. Alleluia ve. Raha miaraka amin'ny fasahirana ianao hitory tena amin'ny dada faranao any, ry dada to jereny fotsiny pozinao, tsisy rara indry taonao zay izy le sekta. Fa rehefa manomboka mamiratra ianao dia any aminao daholo ny mason'ny olona rehetra, any aminao mason'ny olona rehetra. Tovy alleluia mafy. Ka zany ny mahatonga ny tompo fa hoarinany ty 20 taona vaovao ity, dia ho dimanche vaovao indray no hidiranao, dimanche vaovao indray no hidiranao, dimanche vaovao no hidiran'ny fiangonana. Tovy alleluia, alleluia, alleluia. Safidy indray moa ianao eny rehefa ozy izy ianao zay paster aloha hijanona amin'izao ihany, anao indray iny. Alleluia. Ny mahafinaritra dia zao, rehefa mijery ity tenin'Andriamanitra ity tsika, dia miresaka momba ny trapon'Andriamanitra, miresaka momba n'inona hoe faharoa, manina sady votina lahelo ny kianjan'i Jehovah ny fanahiko. Ao anao zy ny foko sy ny nofoko mioby an'Andriamanitra velona. Eo amin'ny 14, sambatra izay mitoetra ao amin'ny tranonao, hideranao mandrakariva izy. 15, fa ny andro ny indray andro eo akanjanao ahoana dia tsara noho ny arivo. Aleko mipetraka eo tokoa nambaravara ny tranon'Andriamanitra, toy izay mitoetra ho anday any ratsy fanahy. Halleluia. Ny mpanao salamo dia mahatsapa, fa mahafinaritra zany eo akanjan'Andriamanitra izany, misy fahasoavana ny eo akanjan'Andriamanitra. Ny mpanao salamo dia milaza fa ny indray andro eo akanjan'Andriamanitra dia tahaka ny andro arivo any ambadimbadika any. Inona ny tiany mpala salamo lazaina amin'izany?
zany eo akanjan'Andriamanitra zany dia tsapam-panao salama. Davida dia natsapan'izany, Nikoraita natsapan'izany, Solomona natsapan'izany. Fa hafa zany mitoetra ao akanjan'Andriamanitra zany, hafa zany mitoetra eo amin'ny fanatian'Andriamanitra zany. Misy fahasoavana zany eo amin'ny fanatian'Andriamanitra izany. Alleluia. Za mampahery anao raha lasana ba. Aorian'ny toroteny androany, aorian'ny fiderana ao ataontsika androany, aorian'ny vavaka atao androany, dia ho feno fifaliana ianao. Isy fiadanam-po ao anatinao. Ianao mifeno mitafotafo ao anatinao ao. Ianao feno fahasambarana ao anatinao ao. Alleluia! Ary nivelany any ane korotana any. Ary nivelany any ane matsapan'izany ingenareo e. Baraka ny eo akaikinao eo. Olona miteny ratsy ny olona ambadika reo. Olona miady lava ny eo anilanao. Olona mifamaly. Eny naneneneny rehetrarehetra eny dia zao. Tena tao hoe, ozy izy ny voalaza ny Baiboly hoe aizina ny manarona ny tany. Ary aizi-pito manarona ny firenena. Enina hoe any ambadika any tena fieno aratsiana, fieno korotana, any atokantranona ho any ara misy fotoana. Any atokantranona ho any aiza hoe miady ny vady, mifamaly, miady amin'ny zanaka, tsisy fifaliana. Fa eto amin'ny kianjan'Andriamanitra, eto raha lasera baba, ohatrany tsisy mifamaly zany eto, ohatrany tsisy teny ratsy zany eto, ohatrany tsisy nininina zany eto. Fideranan'Andriamanitra no hita eto, fanandratanan'Andriamanitra no hita eto. Alleluia. Ndao ny raisika le tenin'Andriamanitra tao amin'ny Isaia. Isaia fa 70 no vakiko teo. Eo amin'ny andininy voalohany manao hoe mitsangana miazava fa tonga ny fahazavanao, ary voninahitry Jehova efa miposaka aminao. Fa indro ny aizina manarona ny tany, ary ny aizi-pito manarona ny firenena. Fa aminao kosa no hiposahany Jehova, ary eo aminao no isehony ny voninahiny, ary ny firenena manantona ny fahazavanao, ary ny mpanjaka makeo amin'ny famirapiratany fiposahana. Aty pazo manodidina ny masonao kajereo, izy rehetra dia mivoroka makaty aminao. Ny zanakao lahy dia avy lavitra, ary ny zanakao vavy dia ho sakelehany. Halleluia. Ary ahita izany ianao ka ho miramirana. Ahita izany ianao ka maninona hoe dia hiemponempona sady ho alebiazina ny fonao. Eto no anisan'ny zava-dehibe. Fa hoentina eo ho anao ny arenan'ny ranomasina, ary ho afindra ho anao ny fanahana ny firenena. Ataovy alleluia. Ho afindra ho aminao ny arenan'ny firenena sy fanahana ny firenena. Eno eno izao fanazavako izao. Andriamanitra dia any an-danitra, ary rehefa any an-danitra Andriamanitra mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana, manana ny falebiazana. Anjely maro no manompo azy ao. Anjely analikisa no manompo azy ao. Misy amin'ireo anjely ireo samy manana ny asany. Misy amin'ireo anjely ireo natao hoe anjely mpiaro. Anjely maninona hoe ny anjelin' Jehova mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Misy anjely mpiaro fotsiny. Zany ny mahatonga ny hoe na dia misy mamosavy ianao ary. Ianao io ane misy mamosavy. Fa na dia misy mamosavy ianao ary, tsy mahakasika anao tsony renesana mpamosavy reo. Misy ny famosaviana tonga dia direkta ataony any anaty sakafonao ary tsapainy mihitsy. Reo izy miseho mpivavaka. Tonga any ambany vohatra ianao, reo le ao amin'ny vaon'oloko miseho mpivavaka. Andao somary amosaviana kely ijerena. Fa tena amosavian'ny olona ianao. Fa ny mahavariana tsy mandaitra aminao zany raha lasaina papimalama. Ary misy ndray ny famosaviana distance. Famosaviana ina hoe ainao famosaviana distance. Makany amin'ny mpanao hodiny any izy, any amin'ny mpilalao fanafodiny any ambadika any, any amin'ny mpilalao fanafody any ambadika any, dia alefany ny distance, dia alefany ny herin'ny maizina mamely anao. Fa variana ry zareo, fa tsisy mahakasika anao zany ninnininy. Fantatrao ve ny antony? Fantatrao ve ny antony? Misy inona manodidina anao? Misy inona manodidina anao? Misy anjely manodidina anao. Ary tsy azon'izaniza kasikasihana izany ianao. Ambaranao moa fa zao randriary malalery ty zao tsy betsaka amin'ny mpamosavy mamely an'izao. Na ny dada rabe eto Antananarivo eto,
io izy izy miseho mandrondroka atsika fa ndopiany io fa izao hoe za tsy mahalala an'izany akory fa misy garde akory manodidina misy anjely manodidina misy anjely miaro ahy halleloia teneniny eo anilanao misy anjely miaro anao hoe tsy azonizaniza kasikasieny ianao hoe amen fa misy an'ireo anjely reo koa amin'ireo anjely reo koa misy fotoan'ireo mpitondra hafatra inona hoe ny asan'ny anjely sasany mpitondra hafatra misy hafatra apitaigny dia ireo anjely reo mampita hafatra fa ny tena tiako dirarina dia izao misy an'ireo anjely reo koa mpitondra fitahina mpitondra fahasoavana alleloia misy an'ireo anjely reo ary raha ho an-danitra Jehova raha eo amin'ny seza fiandrianany Andriamanitra dia misy fotoana izy maniraka ny anjeliny ho ao amina toerana anankiray maniraka ny anjeliny ao amina tokantrano anankiray maniraka ny anjeliny ao amina olona anankiray dia mitondra fitahina mitondra fahagagana mitondra fahasoavana maniraka ny anjeliny ahoana ny alalan'Andriamanitra an'izy ireo eno tsara zao fampianarana zao ahoana ny alalan'Andriamanitra fa io misy zanak'Andriamanitra ahoana ny afantaran'Andriamanitra fa ao misy olona mila tahina ahoana ny alalan'Andriamanitra fa ao misy olona tokony hitondrana fitahina sy fahasoavana tsotra ny antony ozy izy ty Isaia toko faha-20 ty mitsangana mihazava fa tonga fahazavanao ary ny voninahary Jehova efa miposaka aminao fa indro aizina ny manarina ny tany ary aizy pito manarina ny firenena ina ho ny manarina ny tany eto amin'izao tontolo zao eto zany dia misy inona misy aizina inona moa ireo aizin'ireo etsy ambadika tsy misy bara manodidina etsy ambadika tsy misy salle de cinéma atsy ananina tsy misy salle de jeu atsy ananina tsy misy fampiadiana kola inona daholo zany atsy misy chambre hôtel fampirafesana andehanan'ny olona mijangajanga etsy ny tanora mifoka rongondry etsy misorotoka etsy misy famadian-drazana etsy misy filalaovam-paty etsy misy fanompoan-tsampy etsy misy inona mandrakotra ny tany izy ary raha eto Madagasikara eo amin'ny quartier misy anao eo Mahavoky Besareta etsy akadiny Ramamy etsy Isotro misy anao io maizina inona mibetsaka ao maizina samy mazava feno aizina etsy misy olona miady mivady etsy misy olona miteny ratsy etsy misy olona mifanompo etsy misy olona mandainga etsy misy olona mifandrangitra etsy misy olona samy manao zay ataony daholo etsy misy kolikoly izay jerena rehetra eto ambonin'ny tany dia inona daholo aizina fa ao anatin'io aizina io anefany misy ampola kely mitsilopilopy ao misy ampola kely mihamazava ao ataovy alleloia misy ampola mihamazava ao misy jiro mihamazava ao ary eo ny alalan'Andriamanitra azy ao anatin'ny aizina rehefa ao anaty aizina manko a mora hita ny fahazavana marina sa tsy marina zany misy fotoana nandenaka any a Toliara iny mitondra tomobile amin'ny 12 alina amin'ny 12 alina mamaky vaky an'iny tampony Orombe iny tena ozy izy ny olona sy ny miaramila ny gendarme nareo ozy izy aza mandeha tsony mijanononareo raha nareo rery fa feno dalo amin'iny lalana iny fa fantatrareo sady tsy mahita tomobile mifanena ny tsisy tomobile aorinanao ny tsisy tomobile eo alohanao enjehana tsisy fa aiziny amin'iny lalana makany Toliara manko tonga dia tazana eny amin'ny 50 km mandeha hatrany amin'ny 24 km 50 km tonga dia hitanao ny lalana dia raha mahita jiro kely anankiray ianao dia falifaly ao anatin'ilay maizina be io misy jiro ary dia ohatra zany no ahitan'Andriamanitra azy ao anatin'izao tontolo zao maizina dia maizina io maizina zao tontolo zao fa za zao dia miteny anareo ity toerana eto amin'ny 3 frère ty
toerana tia karobatsy ty, toerana tia bypass ty, ny trano fivavahana vaon'iloko rehetra manomboka misy jiro mirehatra ao, misy jiro mirehatra ao, misy jiro mirehatra ao. Tavy aleluia mafeza am'ireny fiderana ataontsika eto rehetra, am'ireny vavaka ataontsika eto rehetra, am'ireny toroteny ataontsika eto rehetra, am'ireny fanandratana an'Andriamanitra ireny, dia tazana any amin'Andriamanitra any amin'ny lanitra any. Ao anatin'le aiziny dia ozy Andriamanitra avy eo ambony ao, ohatra misy jiro projecteur be izany, aiza ho aiza izany, dia ozy izy ny anjely ao amin'ny 3 frères ao mongote izany, ao a bypass eo reo, ao a bypass eo reo, io jilo manjelanjelatra be io, ataovy aleluia. Lazaiko anareo any ery havany, zany no mahatonga ny baiboly nilaza ato amin'ity Salamo 4:20 vakitsika teo ty, hoy ny voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe eo amin'ny 1:4, sambatra izay mitoetra ao an-tranonao, hideranao mandrakariva izy. Aninona hoe? Aninona hoe? Zany na tonga ny baiboly miteny manao hoe Andriamanitra dia mitoetra eo ambonin'inona? Eo ambonin'inona? Eo ambonin'ny fiderana azy. Zany hoe rehefa misy fiderana, misy fanandratana, misy louange, misy fanandratana ny anaran'Andriamanitra, dia mitoetra izy Andriamanitra. Ny tena marina dia zao, mitoetra eo ambonin'ny fiderana izy. Itsika ilay mivavaka etony, ao anaty aiziny zao tontolo izao, ao anaty aiziny zao tontolo izao. Fa rehefa manomboka misy fiderana miakatra, dia misy fahazavana miakatra. Ka arakaraky ny abean'le voninahitry le hira, arakaraky ny fifatoatsika ao anatin'le hira, arakaraky ny fiakaran'le hira, arakaraky ny fanandratatsika an'Andriamanitra, dia miamazava le jiro, miamazava le jiro, miamazava le jiro, miamazava le jiro, dia tazana any an-danitra zany raha lasiana baba. Ianao izao, tsy ny hira fiderana rehetra. Ahoana hoe? Satria ny tadidio hoe fa ny mpiandry faty komba mira, mpiandry faty komba mira, teneny ny onilinao mpiandry faty komba mira hoe, ka tsy ny olona mideran'Andriamanitra rehetra no misy ny fanatian'Andriamanitra, mpiandry faty komba mira, mihira n'ireny karazana hirahira rehetrarehetreny. Voay varavarana hidikidirako eo akavanana orakeo kevarera meboe moto, ohatran'izany le asindrana ohatra moto zay le izy. Andriamanitra ve manafika zany izy zany? Inona le idirany Isaïa zay moa le idirany le moto iny? Andriamanitra ve dia hainao zany? Fa rehefa misy olona masina tsara, mikohaka tsara, midera tsara, miakatra tsara ny fiderana, dia hitan'Andriamanitra avy any ambony any zany raha latsiana baba. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe ao aminao ny posahany inona ozy izy, ao aminao ny posahany inona hoe, ao aminao ny posahany inona hoe. Ary izao ny mahafinaritra, tsy hoe miposaka aminao fotsiny fahazavana, fa hoy izy eto amin'ny 15, jerevo 15, ary ahita izany ianao ka ho miramirana, ahita izany ianao ka ho miramirana, dia empinepina sady ho alehibiaziny ny fonao, fa hoentina ho anao ny arenany ranomasina, ary ho afindra ho anao ny fananany firenena. Rehefa ao amin'io le fahazavana io ianao raha lasiana bavy, ao amin'le fahazavana, miposaka eo aminao ny fahazavana, dia mampahery anareo aho, tsy mila mangataka tsika eto androany, tsy mila mangataka fitahiana raboly tsika eto androany, tsy mila mangataka vahaolana ianao androany, tsy mila mangataka fahagagany tsika androany, fa rehefa mamirapiratra eo aminao ny fahazavana, dia ny arena amin'ny firenena mifindra ho azy eo aminao raha lasiana bavy. Hoy hoe mifindra ho azy eo aminao za. Misy rahalahy teto ny jorovavolom-belona tamin'ny larobisa tamin'ny lakamisiny. Io rahalahy io nananan'olona trosa 75 millions ny dirany voalohany teto, trosa ohatrinona hoe azafady, dia efa nisy fotoana izy saika ny gadrainy ireo olona ireo, dia efa nandositra ny tompotrosa io izy, nandositra,
ndray andro le rahalahy nahita lalana ny fijoroana vavolombela vao nandeha ankeo tamin'ny tele angami'izay nandeha tamin'ny tele fa ohatrany tapaka le izy tamin'ny tele iny nisy nanapahana dia nahita lalana ozy izy lalam-barotra nahita hazo a ivarotra madresy sapin sy ivarotra hazo reny le rahalahy dia le hazo ozy izy hitako fa le camion hitondra azy tsy nahita dia natorony olona ozy izy hoe andao ary fa ary misy camion no tonga tany ozy izy a hijery an'le camion ay le olona manana trosa amiko tompon'le camion Alleluia. Io Andriamanitra io rehefa hiasa tsisy mahasakana raha lasaina vavy dia tonga tao le rahalahy ay mbolelahy ihany ty aiza volako melona volako sa tsy melona dia meko amin'ny volanareo efa anapaka hazo aho zao dia efa mitady camion mihitsy a io dia hoe ianao ny tompon'le camion dia raha mba mety mba mifanaraka tsika fa zao tena sérieux ve ny resaka lahy fa zao dia zao izy dia aka madre ronjato amin'ny lara tena sérieux alleluia dia omeko ny camion tsy maninona ozy izy fa mba tonga dia omeko camion dia mba alaitsika dia lasa nalaina le camion alleluia dia nalaina le hazo dia raha ny lalanana dia tokony hoe tonga dia taty ny hazo anahy dia miverina ny volako za tsy te lala fa zao ny teniny le lelana tompom-bola tabiny zao izy izy retiko hazo reto a opeheko aloha ny vidiny fa mbola tsy alaiko indray le volany amin'ny lahany ataovy alleluia manjary tsy manam-bola ampiasainy lahy fa izao opeheko aloha ny vidiny alleluia dia andana ampiasao aloha dia mihoatsikelikely amin'izay ny volako alleluia nanomboka tamin'iny lamamfiaina an'le rahalahy amin'izao fotoana izao le rahalahy manana orinasa fanamboaran-kazo masinin-kazo ngeza be nahazo tany anankiroany vao mividy tany na 250 millions nahazo tany amoron-dalana amin'ny orinasany nitrosan'olona mivady daholo a rahalahy saina bavy ny arenan'ny firenena ho afindrany aminao ny arenan'ny firenena ho ny afindra aminao ny arenan'ny firenena alleluia rehefa hitan'Andriamanitra fa eo aminao le misy fahazavana zany natonga nanampianatra tamin'ny herinandro enoy tsara zany natonga nanampianatra tamin'ny herinandro fa na ny atrano azy ianao aiza hoe alefasony fiderana aizo na ny manarina ny tany ary aizo pito manarina ny firenena fa eo aminao ny posahany voninahitra eo na ny atrano ary ianao alefaso ny fiderana fa ao anatin'le aizina io hitan'Andriamanitra ianao io ohatra misy fahazavana kely izany aizy io fahazavana io ohatra manjelanjelatra be ozy izy Andriamanitra dia hoy ny anjelinao miteny manao hoe ao amin'ny la haute ville io misy ranabavy zay ao amin'ny Eritsetos ao misy ranabavy zay ao Akarobato ao io mideran'Andriamanitra foana io ozy Andriamanitra ry anjely zao dia zao ianao eto ny zavatra dedaviny omeo azy ny zavatra dedaviny omeo amin'ny mamirapiratra be io izany ny mahatsara izany ny mahatsara ny mideran'Andriamanitra ao amin'ny selula anareo mianakavy kely ao an-tranao arakaraky ny tambarany jiro vao maika miamanazava azy tsy voatery angataka tsy voatery hitaraina fa ny fideranao dia ho taky ny fahazavana anankiray fa aizona manarina ny tany halleluia alleluia inona ny fiomanana tokony atao raha hoe ho akanjan'Andriamanitra teboka ray voalohany salamy faraky amby 70 salamy faraky amby 70 andininy faharoa sy fahatelo manao hoe aoka keo anaty ianao mandrakariva toy ny didikazo manitra ny fivavako aoka keo anaty ianao mandrakariva ahoana hoe
toy ny didikazo manitra ny fivavako ary toy ny fanaty sariva ny fanandratako ny tanako Jehova o asio fiambenana eo anoloan'ny vavako ambeno ny varavaran'ny molotro ambeno ny varavaran'ny molotro aoka akeo anatrehanao mandrakariva toy ny didikazo manitra ny fivavako ary toy ny fanatitra riva ny fanandratako ny tanako Jehova o asio fiambenana eo anoloan'ny vavako ambeno ny varavaran'ny molotro inona ny zavatra voalohany no atao rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny andininy faharoa dia miresaka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra hoe oka akeo anatrehanao mandrakariva toy ny didikazo manitra ny fivavako eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny inona hoe inona ny atao rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny andininy fahatelo mamaly azy Jehova o asio fiambenana ny vavako ary ambeno ny varavaran'ny molotro hitanareo rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny fideranan'Andriamanitra eo amin'ny fanandratan'Andriamanitra antanino eo nilanao mbola ao tsara ve se hoe Alléluia tsy voatery teny mafy foana maka pasteur ary tsy voatery ampiorakorakatrinao foana ny toroteny ary tadio fa eo koa ny devoly ndraindray no mikitikitika amin'ny volomasonao ampatory anao a hoe matoritoriza'ny havako zato matoritorizato ny havako zany eto ny zavatra lehibe indrindra eto rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia ny vava ilaina iambenana averiko rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia asiana fiambenana ny molotra asiana fiambenana ny vava ny zavatra anankiray tena tsy zakan'Andriamanitra dia ny miteny zavatra negatif miteny zavatra negatif amin'ny teny inona hoe raha ohatra ianao ka eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny zavatra ilain'Andriamanitra anao raha lasana vavy enao anandratra ny anarany rehefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ny andrasan'Andriamanitra anao ny hiderany anarany lehibe enao Jehova o mahery enao Jehova o mavita zavatra enao raya ianao no tompon'ny fahefana trany an-danitra hatretỳ tadiny ianao no tompon'ny vahaolana rehetrarehetra ianao lay mpanjaka ny mpanjaka manaratra anao fa ianao lay tsara mihoatra noho ny mpanao ny tsara rehetra ianao lay tompon'ny tompo halleluia zany ny andrasan'Andriamanitra amin'ny vavanao ty zavatra mahazo aty Jesosy tsisy dikan'izany a maivana Jesosy Goliata io a maivana i problema kely io a zany ny andrasan'Andriamanitra amin'ny vavanao fa raha toy ianao miteniteny foana nefa eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra eo ianao no mandoka devoly Jesosy a mahery ny devoly mahery ny devoly Jesosy a tonga dia miteny aminao a fa miala aminao ny fanatrehan'Andriamanitra ary ianao sy ny devoly sisany eo ary na mitaraina ary ianao tsisy miainao anao zany ao mba edinoy fotsiny zao teniko aminao zao e amin'ny resaka politika ohatra resaka ina hoe eo anoloan'ny dady ianao ny teny hoe enjany zandrikely ka enjany zandrikely tetina ohatra ny tena matanjaka izy a na eo ny zandrikely ianao ny teny hoe dada aloha enjana ohatra ny nahazo olo dada ngamba tena gidagida sa tsy gidagida tonga ianao dia voaroka gare d'accord esoreo le zalaty a ohatra amin'ny manany ihany eo anatrihan'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao eo ianao no mirediredy mafy Jesosy ty problemako ty a mafy tsy mbola natrika olana ohatra ty mafy ohatra ty a Jesosy a mafy tonga dia malahelo ny fanahy masina tonga dia miala aminao eo Andriamanitra satria tsy Andriamanitra nomenao voninahitra tsy Jesosy nomenao voninahitra fa ny devoly nomenao voninahitra ny fahavalon'Andriamanitra nomenao voninahitra Goliata nomenao voninahitra
tonga dia miala amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Zany mahatonga baiboly milaza manao hoe asy fiambenana n'inona varavaramolotra. Raha tonga eto amin'ity toerana ity ianao, ny zavatra endrasan'Andriamanitra anao eto zavatra anankiray ihany. Ianao anandratra azy, ianao hitera azy, ianao ame voninahitra azy, ianao ankalaza azy, ianao ame voninahitra azy. Lehibe ianao Jehova, mahery ianao. Na ny mitaraina ary maninona hoe tsy zakan'Andriamanitra miaino anao mitaraina. Ary efa nampianarina ombenombeny teto zany fa hovaitsika manomboka izao fomba fivavaka. Tamin'ny herin'ny androany nampianatra fa inona mandrakariva no mitaraina. Ho anareo izay nandray ny fampianarana, inona mandrakariva no mitaraina. Avereny mafimafy kely. Ary rehefa mitaraina izy dia any ivelany minina varavarana. Ny mpanompo mandrakariva, ny mpanompo dia zao mitaraina foana. Mitaraina foana. Fa ny zanaka tsy mitaraina izany. Ny endrasan'Andriamanitra anao rehefa eto amin'ny kianjan'ny tempolo ambendry varavara amin'ny vavanao ny molotrao. Aza sina fitaraina. Aza miteny akory manao hoe mafy Jesosy ny mahazo ahy. Raha tena zanany ianao, raha tena inona hoe fa raha mbola mpanompony ianao tonga eto dia mitaraina. Aoketinao hitaraina e. Ary ny fitarainana akory rehetin'Andriamanitra ianao raha mitaraina. Ohatra ny mpitondra tena na herinangataka mitaraina aminy zany hoe ny fitarainanao mialohan'ny azahoanao valim-bavaka dia tsy mitaraina indray mandeha fa mila mitaraina manahoana. Fa ny olona indray rehefa midera mame voninahitra an'Andriamanitra ka midera tsy mila mitaraina andro manalina. Fiderany indray mandeha dia manokatra ny lalana, fiderany indray mandeha dia manokatra ny lalana. Embeny ny varavarany vavanao. Jerevy Goliata sy Davida. Ninona teny Goliata teo, ninona lazainy Goliata teo. Namoaka vava ve Davida hoe enjany ty mila stratégie tsara fa enjany ty Goliata ty mila paikady tsara androany atody miady amambato, atody miady amambato fa tsy hita moa fa tsy maintsy atrehana. Ny teny an'izany ve Davida? Zao ny tenin'ny Davida. Izy tsy name voninahitra ny Goliata, name voninahitra n'Andriamanitra. Zinona mozy izy jereo fanambaniny any Goliata, zinona mozy izy i Filistina. Tsy zinona moa io. Mila miteny ohatr'izany ianao androany, mila miteny ohatr'izany ianao, mila miteny ohatr'izany ianao. Zinona moa ty problème keliko ty eo anoloan'ny Andriamanitra velona. Zinona moa izao baviko mamosavy ahy io, zinona moa i rafozako, zinona moa io avako mamely ahy io, zinona moa i favaliko. Tsinotsinon'ireo lehibe ny Andriamanitra, manan'Andriamanitra lehibe, manan'Andriamanitra mahery ahy. Zinona moa ty trosa-keliko ty, zinona moa ty fahantrana kely ty, zinona moa i olona hitory ahy io, tsisy dikany io. Mahery ahy, mahery ahy. Ataovy amainina raha resy lahatra amin'izany ianao. Mafimafy kely aleloia anao azafady. Avere so Jesosy ary. Mahery ianao, mahery ianao. Fa zinona moa ty aretina kely ty, zinona moa ifavalo kely io eto, zinona moa ty fahantrana kely ty eto, zinona moa ty trosa kely ty eto. Tsisy dikan'ireo eto, tsisy dikan'ireo e. Za matanjaka eto, mahery manana anao. Ataovy amainina mafy sady. Ianao izao rehefa eto amin'ny kianja an'Andriamanitra miditra ato ianao, amben'ny varavaran'ny molotra, amben'ny varavaran'ny molotra. Tandremo sao eto ianao no manetsika demony, mahery alohan'ny devoly. Enjana ny mahazo ahy eto, mafy ny mahazo ahy. Zinona moa io tafito io. Ozy izy mpianatra ny apôstôly rehefa nampitsara ny Jesosy ny tafio-drivotra sy ny ranomasina. Fiza moa ty lehilahy ty fa nandrivotra sy ny ranomasina aza manaky azy. Zay ny endrasan'Andriamanitra anao zay. Ilao bava ohatr' zany, isoka bava ohatr' zany ianao. Izy ty lehilahy ty fa nandrivotra sy ny ranomasina aza manaky azy. Fiderana no endrasan'Andriamanitra eo vavanao. Teneniny eo anilanao, fiderana no endrasan'Andriamanitra eo vavanao. Ahoana hoe azafady? Na inona sarotry ny problème anao
na inona tsy fitiavany vadinao anao na iza iady aminao sy favalo aminao na manahoana na manao situation sy ny aretina mahazo anao zavatra ray loha ihany emben'ny vavanao amben'ny vavanao eto amin'ny fanatrerin'Andriamanitra etinao eto Jesosy ary mijeriny tsiraray avy ny zavatra endrasan'Andriamanitra iza no afaka anandratra fa zay manandratra eo dia mamirapiratra izy ary vao mamirapiratra izy dia ny arena amin'ny firenena afindra ho aminy ao ny arena amin'ny zany no mahatonga na miteny aminao fa na ao an-trano arenao enonao hoe mafy ny ady alefasony 98 FM alefasony hira fiderana ndany ianao miaramira miaraka amin'ny telefônina anao ao asandrato Andriamanitra dia raha ho Andriamanitra alaviro ny fitarainana alaviro ny alahelo iano izao sy tomo ny fanatrehan'Andriamanitra averiko sy tomo ny fanatrehan'Andriamanitra averiko farany sy tomo ny fanatrehan'Andriamanitra teneniny eo anilanao sy tomo ny fanatrehan'Andriamanitra ahoana hoe fafaony ranomaso satria anao tsy mitovy amin'ny jentilisy manan'Andriamanitra lehibe sy mahery noho ny jentilisy ianao matanjaka ny Andriamanitra ivavahanao pepekely ny sorokinao kakinao dia tena matanjaka ny Andriamanitra ivavahanao halleluja na dia enonao mampivaraotsana azy na enonao manao ohatrana hoe fa ao anatin'ny fiderana ao an-trano midina ny atmosferan'Andriamanitra aza mihain'ny feoan'ny devoly mihitsy ianao halleluja fa na dia miteny aza ny fahavalonao ho avy eo amin'ny polisy hibata ny entanao ho avy eo amin'ny banky hibata ny arenanao hibata ny rehetrarehetra tohizo ny fiderana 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 mbola mafisika any nitory teniko tamin'ny herin'ny androany tohizako ihany zany na tonga amin'ny Paoly Silasy tsy zaka ny trano maizina tsy zaka ninona hoe azavady tsy zaka ninona hoe noho ny mamaton'alina zany hoe amin'ny 12 alina rehefa nygadrainy atao amponja Paoly Silasy zavatra ray ihany ny lakile vavaka sy inona vavaka sy inona ieno avy any an-danitra hita avy any an-danitra inona ary zany mamirapiratra be ho zany misy fiderana izany misy azavana ho zany hoy izy ny anjely ao amponjany izany ao amponjany izany hoy Andriamanitra potseriny bouton ny ororo ny tany ny sokatra tolotolo ny varavarana rehetrarehetra ny sokatra ny varavarana nidina ny ororo tany rehefa mifanatrihan'Andriamanitra tsisy problema mahazaka mifanatrihan'Andriamanitra averiko tsisy problema mahazaka mifanatrihan'Andriamanitra tsisy aretina mahazaka mifanatrihan'Andriamanitra tsisy olana tsisy fahavalo mienjera ny fahavalo amben'ny varavaramolotry aza zatra miteny zavatra negatif tsy tafavoaka tsony aty potika ny fiainako e tsy hitako tsony zay tany ele afa baraka e rava e vita ny tantarako e mahery ny fahavaloko e aza miteny an'izany mampalahelo an'Andriamanitra ny fitenenana an'izany teneniny eo anilanao mampalahelo an'Andriamanitra ny fitenenana amin'izany ahoana hoe azafady za ty angamba ho fatiny ty aretiny tika tsy hitako tsony zay mariny e kivy a Jesosy kivy a indrindrandrindra moa fitenenanao an'izany averina le tsy tokony ho tenina teo kivy a Jesosy ay tonga dia ny fanatrehana demony manarika anao eo fanatrehana demony manarika anao eo fa tsy fiteny zany io Andriamanitra io tsy takatry ny saina io raha lasana tsy takatry ny saina aza refesinao izy ndray mako tsika zao dia izay ny ohatra tsika iza re zao ny mety ho avy eto hoe iza re zany zao ny amany olona araka zany teny paster zany hoe miderary n'Andriamanitra aleo re aloha ragato ako mitsara aloha dia iza re zany aza refirefesinao zany alleluja ataovy alleluja io Andriamanitra io tsy takatry ny saina ny fomba fiasany io amen ave zany lazako anao tsy takatry ny saina ny fiasany io ary tsodrano anareo rehefa aveo tsy maintsy tonga eo aminao ny fahazavana raha lasana ba
ho afindro aminao ny arenan'ny firenena hoy ny voalazan'ny baiboly. Ao aminao ny posahany fahazavana iembeny ny varavaran'ny molitra. Olo eo dia tokony hanome tsinan'Andriamanitra ianao, dia ina ny ataonao rehefa mivavaka ao an-trano ka mandoalika fiderana laniana bebe kokoa. Le fiderana tsy voatery hoe aza averiko tsara, tsy voatery hoe mihiry ianao. Ahoana hoe fa mitany sao ny fahagagatana nataon'ny tompo. Firitaony ianao izay ny voavonjy. Be da be nge fahagagana hitanao eto fijoroana vavolombelona. Ianao Jesosy ny Andriamanitra pasteur Ertiny. Arak'ireny tenen'ny pasteur Ertiny ireny. Nisy fotoana efa very vola ny fiangonana, nividy tany. Tahaka izany koa Jesosy ny mahazo ankehitriny. Very vola ny solokiny ny olona. Fa ilay Andriamanitra pasteur Ertiny no mbola manangana ihany koa eto Androany. Raha ianao ny nanangana azy dia vitanao koa ny manangana ny fiainako. Tadidiko Jesosy nataonao tamin'ny Petera, zao. Nisy fijoroana vavolombelona tompo ihainiko teo ambony pilipitra teo tamin'ny herinandro. Vehivavy anankiray narary mafiny. Raha ianao ny nanasitrana an'iny, vitanao koa manasitrana anahy. Zany le hoe fiderana. Zavatra anankiray manetsika an'Andriamanitra dia ny fiderana. Mazava sa tsy mazava zay? Mazava sa tsy mazava? Faharoa, rehefa akaty amin'ny kianjan'Andriamanitra, teneniny eo anilanao, rehefa akaty amin'ny kianjan'Andriamanitra hoe dia ilaina fiomanana hoe. Ndao evaketsika tamin'ny Exodus. Toko 7:20. Dia mba asokafo kely ry izany. Exodus toko 7:20. Eo amin'ny andinina. Andininy fasivy. Andininy fasivy. Manao hoe ary Jehovah tamin'i Mosesy, indro amakeo aminao. Ahoana hoe ao anatin'ny rahona maizina, mba horen'ny olona raha miteny aminao aho ka dia ino anao mandrakariva izy. Tena ambara Mosesy tamin'i Jehovah ny tenin'ny olona. Ary hoy Jehovah tamin'i Mosesy, mandehana hoeny amin'ny olona ka manamasina azy anio sy apitso. Ka maninona hoe ary ampanasao ny fitafiany. Ary ahoana hoe ary eo ka samy hiomana amin'ny andro fahatelo izy. Fa amin'ny andro fahatelo no hidinan'i Jehovah eo mason'ny olona rehetra, eo atapony tendrombohitra Sinay. Dia anisy fefimandidina ho an'ny olona ianao, ka na hoe mitandrema ianareo mba tsisy hiakatra ho tendrombohitra na hikasika ny sisiny akory azy. Fa na iza mikasika ny tendrombohitra dia atao maty tokoa. Tsy hisy tanana hikasika azy, fa ho toramba tokoa izy, na ho tifirina tokoa, na biby na olona. Tsy mba ho velomina izy, fa raha manao fialavarety ny anjomara dia vao hiakatra ao an-tendrombohitra izy. Halleluja. Eto Andriamanitra dia niteny tamin'i Mosesy fa hiseho amin'ny olona, hiresaka amin'ny olona, hidina amin'ny fanatrehany mahery vaika. Halleluja. Ka raha hidin'Andriamanitra eo amin'ny fanatrehany, dia hoy izy amin'ny andininy 10. Dia hoy Jehovah tamin'i Mosesy, mandehana hoeny amin'ny olona ka manamasina azy anio sy apitso, ary ampanasao ny fitafiany. Mandehana makeny amin'ny olona ka manamasina azy anio sy apitso, ka manamasina azy rovina hoe ary ampanasao ny fitafiany. Eno izao fampianarana izao. Rehefa manatrika an'Andriamanitra ry havana, dia tsy mahazo manatrika an'Andriamanitra amin'ny fomba kitotoa. Averiko.
tsy mahazo manatrika an'Andriamanitra amin'ny fomba kitoatoa ahoana hoe fa raha tianao ny ahita ny fanatrehan'Andriamanitra mahery vaika dia misy fiomanana préparation fanomanana tsy maintsy atao fiomanana ary fanomanana tsy maintsy atao eto Andriamanitra dia iseho amin'ny zanak'Israely iseho amin'ny zanak'Israely ho avy eo aminareo aho iseho eo aminareo aho halleluja hiteny aminareo aho fa saingy zao i Andriamanitra ampiomany ireo olo ireo anio sy rapetso fa amin'ny andro fahatelo aho iseho aminareo ataovy manasa ny fitafiana izy ataovy midio izy ataovy manamasina ny tenany izy halleluja raha lasy sy anabavy inona ny mahatonga ny mpino tsy mahatsapa fitahinana mandeha mivavaka ary misy mpino ny taraina za pastera zao efa 5 taona ny vavahako teto fa tsy mandray nininina mihitsy aho 10 taona ny vavahako teto fa sahirana foana pastera mandalo problema foana tsy mety afaka olana mihitsy aho 2 taona zay pastera ny vavaka teto aho gaga mahita ny olona mijoro vavolombelona dia zao ny teniko hoe rovina ary ny toroko rovina ny mba toroko mijoro vavolombelona gaga mahita ny olona mahazo trano mahazo tomobile mahazo million mahazo an'zao za pastera tsy mety mahazo valimbavaka fa inona ary ny antony tsotra ny antony ianao tonga eto tokoa fa saingy tonga eto amin'ny fomba kitoto tonga eto ianao fa tsisy fanomanana tonga eto ianao fa amin'ny fomba tsy mihaja tsy manome voninahitra an'Andriamanitra hitan'Andriamanitra nefa fahatongavanao eto manao rendez-vous enao amin'ny Jesosy amin'ny 5 amin'ny 5 hoe amin'ny 5 amin'ny 5 sasatra anao voatonga amin'ny 10 anao voatonga ozy izy le anabavy tany andafy dia ozy izy anabavy anankiray zay nitory teny ohatry zany pastera ozy izy tarabe voatonga amin'ny 10 zaho aho efa ao anaty tomobile manao préparation mijery ny fidiranareo rehetrarehetra eto mijery ny fidiranareo tsiraray avy eto halleluja za tompoko rehefa sabata amin'ny 4 maraina amin'ny 3 maraina efa amin'ny 10 ary rehefa miomana tanteraka ao amin'ny fotoana ataovy halleluja mavy za somariva efa miomana somariva efa miomana satria iaona amin'Andriamanitra velona zoma tontolo andro aho manomboka maraina efa manomboka mandamindamina hiarika amin'ny fotoana sabotsy aho halleluja inona ny problemanao ianao iaona amin'Andriamanitra nefa amin'ny fomba kitoto Jehova ny teny Mosesy iaona amin'ireo olona ireo aho ary tsy adiny ray ny fiomanana tsy adiny roa ny fiomanana fa 4 andro 3 andro anio sy rapitsa ataovy miomana fa amin'ny andro fahatelo aho iseho aminy ataovy miomana ny fony ny sainy fanahy aiza ny problemanao efa tara mbola variana mihinana kafe sy mofo etsy efa tara mbola mavita misy olona manko ny tara efa tena tsy fidiny ary hitan'Andriamanitra izy mirehitra eny ampandehanana efa tara iny izy fa miazakazaka fa tara ny embouteillage ataovy halleluja mafy za hitan'Andriamanitra ny reny hitan'Andriamanitra fidiranao eto hitan'Andriamanitra ny zavatra ataonao eto na ianao manomana fanatitra ary zany fanomanana fanatitra ohatrin'Andriamanitra zany angere olona tsy hoe avy mihinana kafe anao vao hoe ohatrinona nomeko hoe Andriamanitra lehibe nefa tsy hoe mpangataka eny tsy hoe anome vola mpangataka ianao tsy hoe anome vola amin'ny mpanampy ianao fa ilay mpanjaka no anateranao fanatitra ny mampalahelo an'Andriamanitra nefa na eo ary ianao mbola tsy miomana tsy fantatra koa hoe inona ny fanatitra tokony ho ateriko inona ny zavatra tokony ho ateriko misy fiomanana
ozy izy nyvoalaza baiboly ampanasao ny fitafiny sady ingera lasana pijery ren'andriamanitra angesy zany io akanjonao entina mivavaka io ane somary ivy faravantariny efa tokony ho vita efa tokony voapasiko ataovy alleloia za dia tena mitedina ny ankizy eo an-tranonay amin'izany resaka zany somary ivy faravantarany efa vita pasiko misasa fotsiny sisany ataonao maraina mifoha amin'ny enina maraina na amin'ny dimy sasany maraina ianao efa tokony efa miomana satria fantatra hoe amin'ny 7 ny fotoana ny manomboka tokony amin'ny 8 anao efa eto amin'ny fanatrehan'andriamanitra efa manao préparation iaona aminao andriamanitra androany iaona aminao andriamanitra androany efa niala teto hatramin'izay ianao amin'ny 7 sasany miala ny an-trano dia tratrany ambota iazy amin'ny 10 latsaka fefany ianao tonga eto fantatra ho ianao hoe amin'ny 7 sasany ianao miala ny an-trano dia tara dia ny ray latsaka fefany ianao mila miomana ianao manomboka androany tompo tara dia ny ray latsaka fefany manomboka eto amin'ny enina maraina ny miomana aty an-trano dia efa mandeha na misy ambota iazy na tsy misy ambota iazy ianao ny tonga voalohany eto amin'ny 7 sasany ianao efa eto misaotra anao a jesosy fa miomana ho amin'ny fanatrihanao ah zany anera lasana bavy mikonte maninona hoe zany miomana eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra miomana eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra na fitafinao tsy hoe eo ianao vao mijery hoe inona ny akanjo anaovako zoma efa milamina daholo faravantarany reto ny akanjo ny zanako vavy matoa tia ny zanako vavy evo tia ny faralahy reto ny akanjo ny dimy mianaka miaingy zay amin'ny eniny zay andeha anasika adin'andriamanitra fa ny problème tonga eto ianao fa tsisy fiomanana eto raha ny lohanao ry havana efa eto amin'ny fanatrehan'andriamanitra ny lohanao nga mipetraka eto zany ary ny ambadika any manao ana zao letsenao manao ohatra ny aninany eto ianao mivavaka mipiasanao mivarotra any an-tsena vo mivoaka kely eto ianao mandeha manao fanatitra manahoana ny tsenao manahoana ny tsenao manahoana izany na tonga ny baiboly ny teny ao amin'ny exodosy 2:20 mahatsiarova ny andro sabata aza miasa kory ianao na ny zanakao lahy na ny zanakao vavy na ny mpanompo lanao na mpanompo vavinao aza miasa tsotra ny antony mila miconcentré ianao satria eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra dia eto ny fonao sy ny sainao miatrika an'andriamanitra miatrika an'andriamanitra miatrika an'andriamanitra le tompon'ny arena miatrika an'andriamanitra le mpamme volanao miatrika an'andriamanitra le mandony volanao miatrika an'andriamanitra le mamme sakafo anao miatrika an'andriamanitra le mpanasitrana anao miatrika an'andriamanitra le mpiaro anao miatrika an'andriamanitra le source ny fiainanao izy ny loharanon'ny fiainanao eto ianao sy ny fanatria alleluia enoo zao fampianarana zao inona ny loharanonao andriamanitra sa nitsenanao iza ny loharanonao andriamanitra sa hivarotra ataonao io iza ny loharanonao andriamanitra sa ny asanao andriamanitra sa ny vola andriamanitra sa ny karamanao iza ny loharanonao fa raha fantatrao fa andriamanitra ny loharanonao dia eto ianao mila manafika tsara mitady an'andriamanitra ianao eto amin'ny fanatrehanao ato zay afaran'ny tsenako ary ny afaran'ny fahatsirarahako fa hoy ateto tamin'ny herinandroany ny fiainako tsy miakina amin'ny tsenako ny fiainako tsy miakina amin'ny karamako ny fiainako tsy miakina amin'ny volako ny fiainako loharano avy any ambony ny fiainako loharano avy any ambony ny fiainako zany na tonga ny baiboly ny lazy fa rehefa sabata ny andro eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra ianao aiza hoe azavady teneniny eo anilanao eo amin'ny fanatrehan'andriamanitra ianao ahoana hoe raha lasianambavy zany ny atao hoe finoana ny finoana dia tena matoky hoe jesosy a na inona zavatra misy any ivelany any eto dia manatrika tsara ary misy fiomanana fantatrao ataovin'ny Samuel mpanjaka voalohany rehefa pidina afo Eli mpaminany rehefa ninona hoe zavady
Mpanjaka voalohany toko fahavalo ambin'ny folo. Andidiny faraky amby roapolo. Zao nivaky ny teny eno tsara. Ary dia nakeo amin'ny olona rehetra Eli ka nanao hoe mandra-pahoviana no irorosaina ianareo. Raha Jehova no Andriamanitra manara azy, fa raha Bala kosa no Andriamanitra dia manara azy, fa ny olona tsy namaly teny azy akory. Fa hoy Eli, dia hoy Eli tamin'ny olona, izao dia izao irery any sisa ny mpaminan'ny Jehova, fa mpaminan'ny Bala kosa dia 500 lahy. Ka aoka ireo anome vatotromba lahy 2 atsika, ary eo koa izy no ifidiny ray ho azy, dia andrasa azy ka ametraka azy eo ambonin'ny kitay azo, nefa tsy asiana afo ao. Nefa manina hoe? Ary izao kosa amboatra ny anankiray, ka ametraka azy eo ambonin'ny kitay azo, nefa tsy asiana afo koa ao. Ary miantso ny anaran'ny Andriamanitra reo ianareo, ary izao kosa iantso ny anaran'ny Jehova. Koa izay Andriamanitra mamaly amin'ny afo, dia aoka izy no Andriamanitra. Ary ny olona rehetra ny olona rehetra namaly hoe marina zany teny zany. Halleluja. Idina ny zavatra nitranga teto. Efa nirorosaina ny olona. Tsy fantatry ny olona tsony hoe mahavonjy ve zao Jehova zao sa tsy mahavonjy, mahavonjy ve Andriamanitra sa tsy mahavonjy. Tsy fantatry ny olona tsony zany. Zao ny tenin'ny Eli mpaminany. Ndao anao defi tsika ozy izy, samy manamboatra altary tsika, dia samy asiana omby eo amboniny vatotromba lahy, dia angataka afo avadiny an-danitra. Angataka inona hoe? Angataka inona hoe? Tsy asiana afo ozy izy ny anareo, ny anahy koa tsy asiana afo, fa zay Andriamanitra mamaly amin'ny afo, aoka izy no Andriamanitra. Halleluja. Dia samy nanao reo, nanao mpaminan'ny Bala, namboariny kitay, nalefany teo ny omby-lahy, nalefany teo ny omby-lahy, nivavaka ireo maraina mandra-paharivon'ny andro, andatsaka afo. Nilatsaka ny afo sa tsy nilatsaka? Nilatsaka ny afo sa tsy nilatsaka? Tsy nilatsaka. Halleluja. Zao ny voalaza ny Baiboly eo amin'ny andininy 70 eno tsara. Ary hoy Eli tamin'ny olona rehetra, manatona. Dia nanatona azy ny olona rehetra, ary Eli namboatra ny altaran'ny Jehova zay efa rava. Nanina hoy ny Eli? Avy ireny kely hoe? Andininy faraika amby 30. Dia naka vato 12 araka ny isan'ny firenen'ny zanaky Jakoba, izay ny avin'ny ilay tenin'ny Jehova hoe Israely ny anaranao. Ary izany vato zany dia natao ny altara ho an'ny anaran'ny Jehova, ary nanao ady kely manodidina. Nanao inona hoe? Manodidina ny altara koa izy, izay mifafoan-javatra indroany famarana. Andininy 7 ary nandahatra ny kitay azo izy, dia nandrasa ny vatotromba lahy, ka nametraka azy teo ambonin'ny kitay azo. Andininy 7 dia nanao hoe feno rano sy ny efatra. Ahoana hoe? Ka idino amin'ny fanatitra hodorana sy amin'ny kitay azo. Dia hoy koa izy, ataoviny ray zany, dia nataony ray. Ary koa izy, ataoviny ray koa zany, ary dia nataony ray. Ary ny rano nikorotsaka nanodidina ny altara, ka nofianony rano koa ny ady kely. Halleluja. Jererinareo ny voalazan'ny Baiboly. Fa rehefa teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra Eli, mba handatsaka afo, mba nina hoe? Dia tsy hoe akory hoe tonga dia alaovy ny kitay dia ataovy eo, dia alaovy koa ny zanak'ondry, zanak'omby dia vonoy dia ataovy eo, dia andao alatsaka ny afo. Non, nisy préparation, nisy préparation, nisy fanomanana eo amin'ny andininy averiko. Andininy faraika amby 30, andininy 70. Ary hoy Eli tamin'ny olona rehetra, manatona
dia nanatona azy ny olona rehetra ary Eli nanamboatra ny altarany Jehovah zay efa rava. Nanina hoe Eli? Tsy hoe tonga dia nalaina kitay dia nidorana, tsy zay, fa natao inona io le altara? Efa rava le altara. Nisy préparation, nisy satria iandry afo, iandry ny fanatian'Andriamanitra dia tsy zavatra kitoto, tsy zavatra mandehandeha ho azy. Tsy mandeha araka izay saim-patatro, tsy hoe zao mifantatro fa mety atokotoko fahatany, fa hoy Eli atsangana aloha ny altara zay efa rava amboarina. Vita zay dia ozy andeha ny faraika amin'ny telopolo dia naka vato 12, vato firy hoe? Tsy 1 tsy 3, tsy 7, tsy anaky 5, fa anaky 4. Fa maninona ny 12? Satria ireo ny taranak'Israely, 12 lahy ny taranak'Israely. Dia natao arak'izany mihitsy 12 ny vato amin'ny anarany tany. Tsisy zavatra kitoto, teneniny eo anilanao, tsisy zavatra kitoto hoe. Tsisy zavatra kitoto. Jereo vonge fanomponao an'Andriamanitra. Ianao tonga eto ve? Mba efa tena niomana. Misy zavatra mba tena miperapetraka. Mba efa tena niomana hoe anasika an'Andriamanitra, hidina eto ny afin'Andriamanitra, hidina eto ny afin'Andriamanitra. Ahoana ny fanomanana? Fa be da be amintsika no manao kitoato, anasika an'Andriamanitra sabata. Dia be da be ny kitoato. Be da be ny zavatra mandehandeha ho azy. Ao aorianan'io Eli mpaminany. Dia zay ozy izy amin'ny diny 12. Ary izany vato zany dia nataony altara ho an'ny anaran'i Jehovah. Ary nanao ady kely manodidina ny altara koa izy. Nanao inona izy? Jereo, tsy hoe tonga dia nalefa, fa mbola nisy zavatra nanao ady kely zany, zany hoe mbola nakangady, dia nisy zavatra namboarina, napetrapetraka tsara, fa anasika an'Andriamanitra. Zany no mahatonga ana amin'ny tenany ry teknisianina. Nanareo teknisianina napaka caméra, na atia karobato, na atia bypass, na nareo mpanao décoration. Tsy tokony hoe eto asabotsy maraina, tsy hoe eto vao amafatrano, vao anao an'izao, vao andamandry, mila mipetrapetraka. Efa ao ve ny Facebook manahoana? Efa tena mandeha ara-dalàna ve? Fa tsy hoe mandeha ny toroteny, mandeha tapaka ho azy ny Facebook, na ny gropy. Efa fantatsika ny jirama, tapatapaka ny jirama, misy fanomanana. Hiatsika an'Andriamanitra, inona daholo ny zavatra mety hitranga, inona daholo ny accident mety hitranga, inona daholo ny tokony atao? Fanomanana, fa anasika an'izy. Anasika an'izy. Teneniny eo anilanao, mbola ao ve ianao hoe? Alléluia. Any ho an'ny erreur, any ny adosotsika, tonga eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitsika, fa tsy niomana. Tsy niomana. Tsy niomana. Zany nge, na dia jerentsika raha tao amin'ilay Exodus teo, iverenako kely Exodus 7:20 teo. Exodus 7:20. Eo amin'ny fandininy 4:12. Dia nidina avy teo amin'ny tendrombohitra Mosesy ka nakeny amin'ny olona, dia nanamasina ny olona izy. Nanina hoe? Ka samy nanasany fitafiany olona. Ary hoy izy tamin'ny olona, miomana ianareo amin'ny andro fahatelo. Ahoana hony? Aza manakaiky vehivavy akory. Manina hoe? Avereno kely hoe? Za misaotra n'Andriamanitra fa ny fitoam-bavakantsika eto matetika aloha zany amin'ny akapobeany, dia mba atony lehilahy, atony vehivavy. Ataovy alleluia. Tsotra le antony. Efa nahita tompoko fiangonana maro, mandeha ny toroteny sy fitoam-bavaka lehilahy sy vehivavy ny eo, ankizy lahy sy ankizy vavy ny eo, mifampikôty eo anaty toroteny. Fampanina hoe? Fampikôty.
Ary raha miresaka koa ny baiboly hoe aza mikasy behivavy akory, aza manina hoe tena fanomanana ho amin'ny fanamasina tena, hiatrika sabaty zany. Alleloia, hiatrika sabaty ianao. Tonga ny rapito sabata, za Jesosy anamasina ny tenako, anatrika anao amin'ny fahamasinana. Ataovy alleloia mafy zany raha lasena vavy. Aza mikasy behivavy akory. Andriamanitra raha lasena vavy tena hoe rehefa anatrika azy ianao zany dia tsy mandeha amin'ny zavatra kitoto zany. Teneny ny oniranao tsy amin'ny zavatra kitoto zany. Antanio any ny oniranao mety aminao fa zany toroteny zany ohatry monjomonjo ianao hoe ohatry mibeda be monjomonjo tazako ohatran'ny tsy mety aminy. Izy mety aminy zany toroteny zany. Tovy alleluia mafy zany. Asandrato ny tananao akavanana. Avereny zao Jesosy io manao amin'ny fanatrehanao ato. Tsy hanao kitoto zany ah. Tsy hanao kitoto zany ah. Rehefa manatrika anao, io manao amin'ny fahamasinana. Ataovy amanina mafy raha latsena vavy. Fa any ny erreur manantena ndray zavatra angeza be amin'Andriamanitra ianao nefa ny fomba hatongavanao hoe toara ny fomba kitoto. Fomba hatongavanao hoe toara ny fomba kitoto. Zany ny anindriky foana ekeko fa misy amintsika mody lavitra. Misy amintsika mody lavitra. Tsy maheno ka? Misy amintsika mody lavitra. Alleluia. Ary rehefa misy amintsika mody lavitra dia zao ndraindray anenjika bus. Fa za nge mampahery anareo mody lavitra reny. Tsy aleo ve manao sakrifisy indray mandeha? Manao sakrifisy hitan'Andriamanitra hoe tsy nahita bus ianao amin'ny 7 alina ianao vao tonga any an-trano. Amin'ny firy hoe amin'ny 7 sasany. Vokatry ny fandehanana ditongotra, vokatry ny tsy fahitana bus amin'ny 7 alina amin'ny 7 sasany. Miaraka amin'ny fiderana sy ny fifaliana. Alleluia. Tsy aleo ve miaritra mame voninahitra an'Andriamanitra? Satria io Andriamanitra io ngera latsena vavy afaka mame fiarakodianao amin'ny fomba tsy ho takatry ny sainana io. Lera lany joroko vavolombelona taminareo teo any bisikileta ny anarana io nananana. Zao ao izy mbo efa manana 4x4 maromaro. Alleluia. Tsotra le antony. Ianao ngera tsy mba voninanao sakrifisy e. Vao taratara kely dia taratara kely ato. Vita ny toroteny andeha hody ah. Vita ny vavaka andeha hody ah. Sao dia tsy ahita bus eo. Ianao nge tsy mba manao sakrifisy e. Marina fa marary ny mody amin'ny 7 alina. Fa hoy ateto tamin'ny herinandro ny toroteny tsy maintsy mandony priany ianao. Tsy maintsy mandony vidiny ianao. Fa tsisy lalana moramora tongavana amin'ny voninahitra zany. Tsisy lalana moramora tongavana amin'ny voninahitra zany. Marina fa mitaiza kely ianao. Fa iareto aloha, areto vitan'Andriamanitra na mafy aza ny lalana manompo anao, na sarotra aza ny lalana. Mbola naraka anao ihany a Jesosy. Mbola naraka anao ihany a. Tsy ataoko totoy zany ny fanomponanao. Fa za mampahery anao ry havana. Tsy ho ela ianao dia hita ny voninahitry'Andriamanitra. Ny arena ny firenena afindrany aminao any. Ny arena ny firenena. Antanino onilanao savesy tsy mba mihino an'izany hoe. Fantatra manko fa misy aminareo mihitsy tena tsy hino an'izany azo tomobile zany. Izy ny tena mba mihino fa tena azo an'izany izy ndray. Izy ny tena mba mihino fa azo an'izany izy. Ho tonga aminao zay mihino anao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Ianao raha vao tsy mihino tsy tonga aminao zany am. Raha vao tsy manana faniriana hoy ny toroteniko teto tamin'ny lakamisa tamin'ny larobia. Tonga avy aminao arak'izay inao izy voalaza baiboly. Zay irinao. Tsy maintsy manana faniriana ianao. Tsy maintsy manana faniriana ianao. Ary ny faniriana ry havana tsy tanteraka raha tsy ao anaty sakrifisy. Mila manao sakrifisy ianao. Amin'ny enina maraina hatramin'izay a Jesosy a.
amin'ny sito sasany miala ty an-trano amin'ny valo maraina dia tara foana ao am-piangonana anao sakrifisy aho tsy ataoko tototsony amin'ny enina maraina ianga ty an-trano ah fa za milaza aminao eny ampandrayanany any mbola tsy tonga eto ianao dia efa mahatsapa amin'ny fanatrehan'Andriamanitra mahery vakita asy ianao raha marimarika an'izany fa ho an'ireny olona mangeta eto ireny tsy eto izy vao mirehatra fa eny an-dalana eny izy dia efa misy zavatra mirehatra ao anaty. Alleluia. Rehefa mijery ny tantarany Eli-paminany ianao namboariny tsara ny omana tsara izy zay vao nivavaka latsaka ny afon'i Jehovah satsy ny latsaka ny omana tao ambatiky ny fanomanana no ny latsaka ny afo teneniny eo anilanao tao ambatiky ny fanomanana ny latsaka ny afo ahoana hoe azafady azafady amintsika zatrako totoa ary avatra tsy misy afo milatsaka zany ao ambatiky ny kitoto ao ambatiky ny zavatra tandrametaka ao ambatiky ny fivavahana tandrametaka ao ambatiky ny fivavahana kilalao te hivavaka dia mivavaka tsy te hivavaka mijanona tsisy afo milatsaka zany ao ambatiky zany ao ambatiky ny fivavahana kitoto fivavahana tsisy fepetra fivavahana mandehandeha ho azy tsisy afo milatsaka zany fa malahelo milaza aminao fa ny afo dia milatsaka ao ambatiky ny fivavahana misy fepetra ataovy alleloia zany antanino eo nilanao mety aminao ve zany hoe alleloia eniketo ny fanatrehan'Andriamanitra isy zavatra ho ataon'Andriamanitra enao hiala eto androany za minao zany ry havana misy olona fantatra fa vonina iova eto amin'izao fotoana izao ary miepinepina mihitsy ao fony ao manao hoe iova Jesosy iova Jesosy hitan'Andriamanitra io fony ao miepinepina io alleloia fa ny andro raha eo kianjan'Andriamanitra dia tahaka ny inona tahaka ny andro arivo alleloia andro ray eny ny tena tediavin'Andriamanitra aminao dia ny sabata na ny sabotsy amen amaranako azy ny tantarany Solomon ndova kitsika vetivety atao amin'ny mpanjaka voalohany toko fahavalo folo mpanjaka voalohany toko fahavalo folo azavady tantara faharoa azavady tantara faharoa toko fahafito amaranako azy alleluia alleluia tantara faharoa toko fahafito eo amin'ny andininy voalohany vakiko amin'ny anaran'ny tompoteny hoe tsara ary rehefa vita izany vavaka Solomona izany dia nisy afo latsaka avy any an-danitra nisy inona hony ka nandevona ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra hafa latsadra fa fieny voninahitsy Jehovah ny trano ary ny mpisorona tsy nazo niditra tao amin'ny tranon'i Jehovah satria fieny voninahitsy Jehovah ny trano ary no nitany zanak'Israely rehetra ny nilatsahan'ny afo sy ny voninahitsy Jehovah teo ambonin'ny trano dia nikohaka milampy vato izy ka nivavaka sy nideran'i Jehovah fa tsara izy fa mandrak'izay ny famindram-pony ary ny mpanjaka sy ny vahoaka rehetra dia namono zavatra tao fanatitra teo anatrehan'i Jehovah ary Solomona mpanjaka namono zavatra tao fanatitra dia omby 2,000 amby 2 alina firy hoe omby firy hoe sy ondry amanosy 2 alina amby 2 hetsy sy omby firy hoe ondry amanosy firy hoe toy izany no nitokanany mpanjaka sy ny vahoaka rehetra ny tranon'Andriamanitra ary ny mpisorona samy nitsangana anao ny anjara rarahana sy ny sisa sy ny sisa alleluia eo amin'ny andininy faraky amby folo andininy 12
ary Jehovah niseho tamin'ny Solomona noho ny alina ka nanao taminy hoe efa reko ny vavaka ao ary efa nofidiako ahy ity fitoerana ity ho trano fanateram-panatitra. Alleluia. Koa ino raha mampiantona ny andro aho ka tsy misy ranonorana latsaka na saky mandany ny tany ny valala na anaterako arety mandringana ny oloko raha ny oloko izay natsoina ho amin'ny anarako no avy anety tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary ala amin'ny ratsy fanaony dia iahy no azy any an-danitra aho ka amela ny elony ary asitrana ny taniny ary izao dia hiratra ny masoko ary ny sofiko iahy ny fivavaka iahy ny vavaka zay atao amin'ity fitoerana ity. Ho tanteraka eto ane izany amin'ny anaran'i Jesosy. Ho tanteraka eto ane izany amin'ny anaran'i Jesosy. Fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay ary masoko sy ny foko dia ho ao mandrakariva. Asifiteka mafy te mafy te mafy te mafy te mafy te mafy. Eno izao eo amin'ny toerana anankiray zay misy fiderana, eo amin'ny toerana anankiray misy fanajanan'Andriamanitra dia eo mandrakariva no mason'Andriamanitra. Zany angeny mahatonga ny hoe eno tsara raha marary ny olona any an-tranony any dia marary izy any an-tranony any, fa raha vao entiny eto izy dia mahatsiaro fanasitranana sy fahagagana eny eo. Asa nanahoana zay nisy vehivavy zay tao, tsy haiko izy natao amin'ny trano vaovao na ato, vehivavy voateraka roa tokom-bolan'izay a dia nalemy vehivavy io, nalemy dia tamin'ny lakamisy moa izy hitako teo dia netony zareo tamin'ny sarety, sahirana mory zareo dia sarety no mitondra azy dia miriratry ny vehivavy io a, ny tongony io mivokony, io lohaliny io mivokony fa tena manaitaina dia mivokony io lohaliny io dia nentina teo dia manaitaina dia tsy afaka mitsotra ny tongony, tsy afaka mipetraka izy dia efa nitetina dady, nitetezina dady arabe, tetezina dokotera tsy sitrana, netiny teo tamin'ny lakamisy dia nanomboka nivavaka ho azy teo ato. Io tongony io tsy afaka mitsotra, nivavaka ho azy nanomboka afaka nitsilany izy dia afaka nitsotra ny tongony dia oza mantsy azy aetseo hoe ny tongotrao dia nanomboka nahetsiny amin'izay ny tongony. Za pastera marary tsy azo kasia ny tongony io, tsy azo kasia, marary tsy afaka mipetraka. Baikoko fotsiny izy afaka mipetraka ianao fa raisiko ny tananao, averinao fa mipetraka, nraisiko ny tanana teo eneo izy tonga dia mipetraka. Ataovy alleluia, alleluia. Tsy haiko izy nany amin'ny trano vao any fa niteniko izy ho avy aty aloha androany, tsy haiko nao amin'ny trano vao na eto na izy any plasy misy azy a fa tongava ho fa tsy haiko izy nao na tsy aloha fa za moko za koa mavoatonga avy any abypass teo. Halleluia. Fa maninona moa ry havatra eno tsara, maninona moa ny hoe rehefa tonga eto ny olona dia manomboka sitrana ny aretiny. Izy natsapa hoe no ny tonga teto izy dia afaka ny aretiny, izy ny taomina taty. Ataovy alleluia. Tsotra le antony, Andriamanitra tsy mijery ny fonao fotsiny fa mijery toerana. Averiko, Andriamanitra tsy mijery ny fonao fotsiny fa mijery ina hoe ahoana ny fanajan'ireo olona reo aho. Zany ingeny mahatonga anahy tato ato sarotiny dia ovy tsara ny trano, aza sina fakofako otawidina ny trano azafady mipilipitra diovy tany andafo a hitako ane zany asa ny efa nitantaraiko teto izy ty fa averenika na efa nitantaraiko ary tsy haiko andavanandro a nitantarany ty. Nisy fiangonana tsy diako tany Frantsa nanasany reo ahy. Zany kosa aloha le tranoko le fiangonana kosa aloha tsara le izy ary volany lan'le olona nanao azy, fijeriko azy. Anjatonjato miliara nanangana azy fijeriko azy. Io pilipitra io a le carreau faratapony tsara reny, carreau manahoana hoe sady amin'le lafo indrindra io no nanaovany an'le pilipitra, le pilipitra io le olona miakatra eo, olona manao talon daholo sady vitsivitsy sady mpitendry gitara no mpihira choriste, tsisy vovoka na kely ary.
le pastera miakatra pastera mihaja be daholo fa nahavariana ao dia zao vao vita le toroteny ake satria séminaire natrehako tao vao vita ny torotenin'le pastera ray voalohany dia miala any misy 5 lahy eo amin'le pilipitra fotsiny 5 lahy na enida manala kiraro dia mikosika an'io le efa mangirana zany le mipasoko any efa malama tena kosehana dia dio nefa tsisy fako na nkely ary tsisy vovoka dia io za fa inona ny antony anakosehana ny sa tsisy olona mandoto dia vao miala ndray mipastera ray manaraka dia avy indray dia mikosika io pilipitra io mangilatra tsisy antono zany toy zao tena alleloia dia rehefa tena nojereko le izy dia tsy nataony zareo hoan'ny olona fa nataony an'izy nataony ho an'izy tsy hoe maloto le izy dia hitan'ny olona hoe maloto tsy nataony ho an'ny olona fa fatany fanatrehan'Andriamanitra amin'le toerana fatany fanatrehan'Andriamanitra amin'le toerana dia noho ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra na tsisy maloto ary dia diovina dia ozy any atsaka eo any Jesosy eo gasigasy foana ny gasigasy foana dia ahoana zay alleloia menamenatra ihany alleloia so nisy teneniny eo nilany ndao amboarina ny zavatra rehetrarehetra alleloia tsisy fakofako zany eo zany trano zany tompoko mihaja tsy ohatra ny atsika zao moa seza ny fany azy tonga dia seza individuel tsirairay reny dia tenina hoe eny tsy hitatsony zay azo tenenina fa dia hoe tsara e alleloia tsara le izy any andafika io moa reo olany frantsa fa zao ny atao tsaiko raha vao tonga any Madagasikara tombo ezahako ny anatsarana ny tranonao ataovy orakoraka mafy raha latsana mafy tsotra le antony zao ny tenin'Andriamanitra eto amin'ny tantara faharotoko fa fito eo amin'ny 5:15 ary izao dia hiratra ny masoko ary ny sofiko iany mivavaka izay atao amin'ity fitoerana ity zay atao aiza hony avy ireny mafy ho azafady avy ireny tseniko tsara ny fiaonareo atao aiza hoe amin'ity fitoerana ity ny sofiko ny masoko dia iainy mivavaka zay atao amin'ity fitoerana ity fa efa novidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay ary masoko sy ny foko ho ao amin'ny mandraka hariva ataovy alleloia ny masoko sy ninona ho Jehovah dia ho aiza ho ao amin'ny mandraka hariva na ity trano ity ary ny fahatongavanao tokony hanajan'Andriamanitra ianao ato aza toko totoa zany raha lasainao vavy zany tsy mamety tsony ry havana le hoe enohy tsara raha matory ny zanakao mety isy fotoany angamba hanaovantsika an'izay keo ny zazakely asitsika plasy manokana oriana kely ao dia sady asiana toerana tena hoe anajana n'Andriamanitra mihitsy alleloia dia manaraka fotoana ihany ny zazakely dia rehefa mirava ny fotoana samy maka ny zanany eo daholo mety sa tsy mety zay fa tsy mety le hoe hitanareo mijery an'le manadaboka zazakely eto masina lamba eo dia eo ny zazakely matory dia eo le zazakely mitsipatsipaka sady milalaony dia fanajana n'Andriamanitra sa tsy fanajana azy ny sasany zany raha vao tsisy mipetraka eo anoloany ny tongony miakatra sady mivalapatra ohatran'ireny anatika an'Andriamanitra isika jereo ange zany dia ahoana moa zany ny anatrian'Andriamanitra amin'ny olona mivalapatra sasany matory zany ny mahatonga ny hoe misy zavatra homanina na ato am-piangonana homanina antanino eo nilenao mazava tsara miseve zany hoe izy mety aby n'izany toroteny zany izy mety aby ny tsara zany toroteny zany ndao iovitsika e iovany saina iovany fo iomana ny fo iomana ny fanahy zavatra homanin'Andriamanitra dia zao miomana ny fo miomana ny saina miomana ny fanahy miomana ny vatanao alleloia normal raha nanatitra fanatitra ry Solomona tsy tamin'ny androny Elipa aminany any Solomona tsy nangataka afo
fahelina angatakafo fa no le zavatra mipetrapetraka fandaminana eritsereto hoe ny fanatitra nataon'ny Solomona firy le omby 2,000 amby 2 alina teneniny eo anilana hoe 2,000 sy 2 alina ny omby navonona hoe ny ondry amanosy 2 alina sy ray hetsy kitotovy zany aminao tena nanao sakrifisy ngere olo reo e zany mahatonga na mampahery foana hitsodrano anareo tsy manamboly reo androany fa manomboka androany nareo andray am'ireny 2 alina be dia be andray pakepakepake amin'ny anaran'i Jesosy raha mino ianao tanteran'Andriamanitra aminao sa eno zao atram'izay io nanana excuse ianao hoe niany pasteur zao fidiram-bolako hoe 703 isan'andro neny mba azoko em ke raha be indrindra nge 5,000 ny karamako hoe hoan'izay tena vonona nompo an'Andriamanitra amin'ny fanajana tononoko ho avy reny million reny any am-posinao any amin'ny anaran'i Jesosy ho avy million any am-posinao any ho avy million any am-posinao any iza ny vonona naja an'Andriamanitra amin'ny fanaty avy ere zao Jesosy ah maniry ah anajanao amin'ny fanaty amin'ny fanaty amin'ny fafolo-karena maniry anajanao ah maniry anajanao ah maniry anajanao ah leo fanatitra 10,000 ah leo fanatitra 500 ah leo fanatitra 5,000 francs leo fanatitra 2,000 ah Jesosy ah Jesosy ah temba amia amina million tiany mia amanetsiny ah tahaka ny nataon'i Solomona tiany mia amanetsiny ah maniry ho tahinao ty tanako ty maniry mba ho tahinao ty tanako ty amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy amen hitan'Andriamanitra ny ao am-pona Solomona tsy nangatakafo fa nakasitrahana loatra naninona hoe nakasitrahan'Andriamanitra loatra ny fanatitra naterina tsy omby anankizato tsy omby 1,000 2,000 sy 2 alina niaraka amin'ny ondry amanosy 2 alina ozy Andriamanitra hienjana loatra ty sakrifisy ataonareo ty goavana loatra noho izany tsy mila briquet androany apirehatra an'ireo tsy mila kitay apirehatra an'ireo afovany an-danitra no alatsako andevina an'ireo nahita sitraka loatra tsofoko rano ty fiangonana vaony oloko ty amin'izao 20 taona ny vaony oloko maneran-tany zao ho tanteraka eto nere fahasoavana hidina ne ny afovany an-danitra ilatsaka ny afovany an-danitra ilatsaka ny afovany an-danitra halleluja hitsodrano ah amin'ireo zay magnetaeta ireo ilozanao ane ny ray alina sy ny 2 alina maro aminareo reo ny resaka sy hikasika million hikasika milliard hikasika centaine de million hikasika milliard ny mantra indrindra eto avitanao fanatitra amina million amin'ny anaran'i Jesosy avitanao fanatitra amina million avitanao fanatitra amina million alleluia misy madama zay tany bypass teo io anabavy io dia anabavy tia an Jesosy hitako tsara ny fahantrany mpanao briky ny asany ary tsy mba le mpanao briky le mba tena manan-katao reny fa misy fotoana ny zanany tsy mihinan-kanina misy fotoana ny zanany tsy mihinan-kanina nisy fotoana izy nijoro vavolombelona fa olona no niatra ny zanany niatra ny zanany nanampy ny zanany sahirany io anabavy io tamin'izany fa io anabavy io dia hitako tena mafana fo halleluja
ary tena hitako manaja an'Andriamanitra. Tatao anatin'ny taona vitsivitsy zay sa roa taona tahaka zany nitsombadika ny tantara. Nanomboka nanome amina million io anabavy io any asan'Andriamanitra. Alleluia. Fo androany izy nahita ana teo. Sa pastera ozy izy andray anjara ndray tany bypass teo. Andray anjara ndray a pasteur amin'ilay congrès. Mba million vitsivitsy nomeny ana teo. Ataovy alleluia. Ozy hoe tily anabavy mpitombriky. Tily anabavy ary am'izao ny orinasany tsy briky. Am'izao izy efa navita trano le anabavy ataovy tamiko teo androany. Ho amin'ny fiara-miasa. Mpitona briky, mpanao briky ny asan'izany vehivavy zany. Zao izy efa mba tena patron. Nisy lehilahy nitsoro vavolombelona teto. Lahy io dia tena trano nipetrahana ary tsy nananana. Ny trano nipetrahana ny asa tsy nisy. Boka ny trosa tena fantrana ny trano nipetrahana tsisy. Ho an'ireo izay nanatrika teto tamin'ny larobia. Zao ny mpiasany io raha io 50 ny mpiasany. Ataovy alleluia mafy zany. Iza na ino ny fitorono vavolombelona iny. Manana carrière zany raha zany. 50 ny mpiasany. Nefa olona 4. Andriamanitra tsy miangazy. Ho an'ireo izay vonona naja an'Andriamanitra rehetra. Hitsombadika ny tantaranao raha lasitena baba. Ireo izay hideran'Andriamanitra rehetrarehetra. Tononoko fa ho aminao koa zany teny zany raha lasitena baba. Raha miresaka amina million atsy nofinofo zany. Teneny eo nilanao tsy rediredy zany hoe. Teneny eo nila tsy revingady zany hoe. Raha in'Andriamanitra tanterahana amin'ny hafa zany in'Andriamanitra tanterahana aminao. Olona mantra sahirana 4 mille efa am'izao mampiasa olona 50. Mba patron alleluia. Alleluia. Ary rehefa mba miresaka izy am'izao mba million resahana. Rehefa mba manao zavatra ho an'ny tompo izy mba million resahana. Raha in'Andriamanitra tamin'izany olona rehetrarehetrany vita an'Andriamanitra manatanteraka zany aminao. Alleluia, alleluia, alleluia. Miofo. Hitanareo raha vao miresaka fitahin'Andriamanitra arabolitsika dia tsy afa misaraka foana ny fanatika. Zay dia tovy foana ho an-tsainy zay. Ndray manko anao gaka. Fanatitra foana, miresaka fanatitra foana, miresaka sakrifisy foana, miresaka zao foana. Eny tompoko. Satria tsy misy fiainana miova araboly zany. Hafa ny hoe marary na misavin'olona ianao dia délivrena metran-tanana dia sitrany. Fa metran-tanana ny ilaina raha marary ianao. Fa vao miresaka arena ianao dia misy fanatitra ao ambadika zany. Ho fanajana an'Andriamanitra. Zany na tonga an'Andriamanitra ny teny tamin'ny Solomon. Fa ity trano ity dia hiratra ny masoko. Hoeto mandrakariva satria hitako ny fanatitra zay ho aterinareo eto. Halleluia. Teneniny eo anilanao mila fiomanana miaona amin'Andriamanitra. Raha fitiniko ny toro teny teo dia tsotra. Asio fiambenana ninona hozy izy. Rehefa eo amin'ny fanatrian'Andriamanitra ianao amben'ny vava. Tandremo mame voninahitra ny devoly. Tandremo mame voninahitra ny satana. Tandremo mame voninahitra problème. Omeo voninahitra sy terao mandrakariva Andriamanitra. Na dia ao anaty ady mafy ary ianao aza miteniteny foana ny vava. Faharoa rehefa andeha hanasika an'Andriamanitra miomana dia ny azo mafy farafatarany ianao. Farafatarany zoma ianao efa miomana. Tsy misy zavatra tokony ataonao tsony rehefa sabotsy maraina. Tsy tokony hanasa lambo zany tsony ianao. Tsy tokony hamafatrano zany tsony ianao. Raha tsy efa hoe misy zavatra raha tsy fidiny anga zavatra manahoana hoe Andriamanitra indray mahita an'izay. Tsika tsy ambany lalàna fa mba fahasoavana. Fa raha hoe iodikodina fotsiny eraky ny trano dia andany fotoana fa hoe na amin'ny 7 sasany ary tsy maninona vao miditra any, na amin'ny 10 latsaka fefany ary tsy maninona, na amin'ny 7 fasasany ianao tonga eo tsisy mibedy anao zany. Ary na amin'ny 12 ary ianao tonga eo tsy misy mibedy anao zany.
fa Andriamanitra mahita ny hetahetaponao. Hitan'Andriamanitra hoe inona ny nampataranao. Fa raha vokatry ny tandrevaka sy ny kitoto, tsisy ninina nataonao hatrany fa te hatoro maraina fotsiny ianao dia efa mahazatra anao le miditra tara. Malahelo amilaza aminao, malahelo amilaza aminao. Fa raha ho toizanao zany kitoto zany, aza manantena hitan'Andriamanitra hiasa amin'ny fiainanao zany ianao. Halleluja. Mila fiomanana amin'ny lafiny ara-tsaina ara-panahy, fanatitsy ara-batana. Tiako nareo ray hitsangana. Tiako ianao ray hitsangana. Akipimo masonao, akipimo masonao. Na dia ny fitsangananao fotsiny arany dia efa jeren'Andriamanitra. Efa fanajanan'Andriamanitra daholo inge zany. Ianao vonona andeha hitady azy aorianany toroteny. Misy amintsika nge ny ray tsy te hipipi akory, tsy poritra akory, fa ohatrany hoe efa mahazatra anao le andeha hivoaka ny tokotany. Ohatrany efa mahazatra anao le tsy mandohalika aorianany toroteny. Efa mahazatra anao le tsy dia mivavaka, fa le mahazatra anao le miresaka kely, le mivoaka kely eny tokotany dia mandeha miresaka. Na tsy poritra akory ary. Dia misy atsika tratran'izany problème zany. Satria efa zay mihitsy le fomba mahazatra anao le tsy fahaizanao manaja an'Andriamanitra. Zay mihitsy le efa toetra. Ohatrany efa nitezananao hatramin'izay le culture anao. Mila mivoaka kely any tokotany ana tsisy ninina ataoko ary any. Ny sasany moa tonga any amin'ny arabe any mihitsy. Andeha hihinana pain lasary hitady sambosy. Ny olona eto mivavaka izy mivoaka any amin'ny arabe. Andriamanitra tena mijery ny olona anaja azy. Andriamanitra tena mijery ny olona vonona ny anaja azy. Misy lazao amin'ny fonao rehetra. Zapako izao, eto izy, mirehitra ato anatiko,
noho ny fanatrehany. Taontsika mafimafy. Mafimafy. Eto Jesu irao amin'ny fanatrehany. Eto Jesu sabako sabako eto izy lazaiko amin'ny foko rehetra manao hoe mirehitra averina mafarany averina mafimafy eto Jesu lazao mafy hoe lazao fa tsapako hoe sabako sabako fa eto izy mirehitra ny fanahiko no ny fanatrehany. Asandrato ny fiaoanao tana lasa hoe mirehitra to anatiko ny fanahiny no ny fanatrehany no lazao mafy hoe yanao Yahweh izy la Yahweh yanao Yahweh si Omega si Omega yanao Yahweh yanao Yahweh Alpha totsika mafimafy de raha amin'ny fonao rehetra lazao mafy be hoe yanao lazao mafy hoe yanao Yahweh yanao Yahweh lazao mafy yanao Yahweh Alpha si Omega yanao Yahweh yanao Yahweh
terao izy lay tano anio ataontsika fotsika rehetra lay tano androavy Jesus ny fiainako rehetra laza hoe Jesosy mpanao fahagagana avy areno amin'ny fonao lay talohany lay ary hoavy laza hoe Jesosy eo an-tananao ny fiainako rehetra laza hoe Jesosy mpanao fahagagana yanao Ivaniula Alpha si Omega Yanao Yenikiani Vunina Lazao Mapwe Vunina Lazao amfunoreta Nevunina Isauretiza Asandrato ny tananao akoro terao izy ieniky ny voninay ny titoerana ity Vunina Yenikani Vuninai Zao toerana izao Yenikini Vuninai ity toerana Yenikani Haleluya ity toerana ity Yenikini Vuninai Zao tranon'Andriamanitra izao Zao fiangonana izao izay tsirairay aby reto Yenikini Vuninai Vunina izao rehetra izao rehetra atao amin'ny teny frantsay la terre est remplie de sa gloire la terre est remplie de sa gloire la terre est remplie de sa gloire la terre est remplie de sa gloire
lieu est rempli de sa gloire. Ce lieu est rempli de sa gloire. Ce lieu est rempli de sa gloire. De sa gloire. Ce lieu est rempli de sa gloire. Est rempli de sa gloire. Ça y est le Seigneur. Aver na fara. Au perfeitano. Yen kini funina ini. Yen. Mi sort rayo. Yen. Yen kini funina ini. Isauri et isa. Ramet enda wantual kai sika yen kini funinam. Yen kani funina. La terre est remplie de sa gloire. Yen funina. Yen kini funina ini. Oh Seigneur, venez, Isauri Taisa. Amen. Yetom tituerana ity fanatren'Andriamanitra. Andohalika tsika rekoaka ary zao ny vavaka ho ataotsika. Anajanao aho tompo manomboka androany. Io manao amin'ny asandrato ny tananao azafady. Averezao Jesosy. Jesosy. Voaraiko ny teninao. Voaraiko ny teninao. Tena vonona ny iova. Tena vonona ny iova. Hatramin'izay aho tompo. Hatramin'izay aho tompo. Mitady anao tamin'ny fomba kitoto. Nitady anao tamin'ny fomba kitoto. Mitady anao tamin'ny fomba kitoto. Nitady anao tamin'ny fomba kitoto. Farehako ny teninao. Farehako ny teninao. Anajanao aho. Anajanao aho. Satria nifanatrehanao eto. Satria nifanatrehanao eto. Anajanao amin'ny vavako aho. Anajanao amin'ny vavako aho. Ny vavako tsy hiteniteny foana tsony. Ny vavako tsy hiteniteny foana intsony. Tsy hiten zavatra negatif. Tsy hiten zavatra negatif. Tsy hanambany anao. Tsy hanambany anao. Tsy hanome voninahitra ny satana. Tsy hanome voninahitra ny satana. Iambona amin'ny molotro aho. Iambona amin'ny molotro aho. Manomboka androany. Manomboka androany. Rehefa eto amin'ny fanatrehanao. Rehefa eto amin'ny fanatrehanao aho. Ny vavako anajanao. Ny vavako anajanao. Samy vavaka toy izany vavaka Jesosy eto amin'ny fanatrehanao aho. Anajanao aho Jesosy tompo. Anajanao amin'ny molotro aho. Anajanao amin'ny fisainako aho. Anajanao amin'ny fiteniko aho. Tsy hanao kitoto intsony aho Jesosy io. Tsy handehandeha ho azy intsony ny fanimpoko anao manomboka izao. Fanajan'Andriamanitra. Hanome voninahitra an'Andriamanitra. Anajan'Andriamanitra. Kitoto intsony amin'ny fanomponanao, ny amin'ny fanarananao na ny fitandremana ny didina ny fitsipika, fanarana ireo karazana fahasoavana. O Jesosy io manomboka eto dia miova tanteraka tokoa ny fanompoko anao indray izany. Tsy hanao kitoto ny amin'ny anao zay mahafaly anao, anao ny sitraponao, anao zay rehetra tianao Andriamanitra. Manomboka eto iova tanteraka tokoa ny amin'ny fanarananao zany, ny amin'ny didinao zany, na ny amin'ny fanajana ny fotoana izany, na amin'ny fifanerasarako aminao. Tsy ho taralava amin'ny fanompona, tsy ho taralava va hitsady anatin'ny trano fivavahana. Manomboka eto Andriamanitra, iova tanteraka tokoa, iova tokoa, miomboka eto iova tokoa Jesosy ary anao hiditra amin'ny famatorana misimisy kokoa amin'ny fiomanana Jesosy io. Tsy anaiko tara izany tsony. Sanao ny falebiazanao zay ny amin'ny
an-trano any ianao, tsy atakaloka trano mikorotana any ianao, fa vonany anaja anao amin'ny lera, vonany anaja anao amin'ny fotoana, vonany anaja anao amin'ny fiteniko, amin'ny fiatriko, amin'ny fomba fitafiko, amin'ny zavatra teneniko Andriamanitra. Hatramin'izay Jesosy, hatramin'izay dia raisinay ny fara-pakevitra amin'ity fotoanandroany ity Andriamanitra. Nampianatra anay tety ianao mba hafanay miambina ny vavanay, tsy hiderany devoly na nisy lanjany devoly, fa nome voninahitra anao, anandratra anao, anaja anao, ankalaza anao Andriamanitra. Vonina izay tompo anamboatra eny hatramin'ny teny aloka ny vavanay, mba nisy fitoeranao anao mandrakariva raha eo, mba hanaja anao mandrakariva eny amin'ny fanomananay, amin'ny fotoana hiatrianay amin'ny fiarahana aminao Andriamanitra. Nandeha ny fampianarana teo, nanoro lalana anay, fa nindray andro eo amin'ny kianjanao dia toy ny arivo Andriamanitra. Mety zay mivavaka eto anatrianao, vonina zay hiala amin'ireo kitoto amin'ny fitadiavana anao, vonina hiala amin'ny atsirambina eny fa na dia fiomanana anatin'ny tokantrano na ny eny an-dalana aty an-tranon'Andriamanitra. Vonina zay Andriamanitra anitsy zavatra tsy mety rehetrarehetra, satria fantatray tsy misy miafina aminao ny fiainanay Andriamanitra. Araka ny voalazan'ny teninao manao hoe mo Andriamanitra ny akaiky ihany va afa-tsy Andriamanitra ny lavitra ihany koa, mo misy ola mafy tena anaty fierena vaka tsy ho hitako ianao, tonga eto anatrianao zay Andriamanitra. Tena tsapanay tompo fa tena tianay ianao, mampianatra anay ianao mba hafanay manaja anao, hatrany hitolomanay mbavaka hiverenanay aminao eto androany, satria tsapanay amin'ny fotoana manao kitoto zay dia tsy mahatsapa ny fanatrianao, amin'ny fotoana manao atsirambina izay dia nanay zay maimaina, tsy noho ny aminao fa noho ny amin'ny tsy fahaizanay manaja anao. Jesosy manomboka izao zay dia hiezaka izay ary anao ny ainy tsy ho zavatra anaja anao, ame voninahitra anao, hiezaka anaja anao zay Jesosy amin'ny fotoananay, amin'ny fiteninay Jesosy, amin'ny fitondrantenanay, amin'ny zavatra zay dia rain'ny vavanay. Matetika izay dia ny fahavalonay, ny zavatra manahirana, ny problemanay, zany no ahindrahindranay. Nandray zay dia tsy mba manaja anao amin'ny fanatitra, tsy mba manaja anao amin'ny fanomponanao. Androany Jesosy nampianatra anay ianao, nampianatra anay ianao tompo. Vina intsony no vavanay manomboka eto, iova amin'ny teny aloka ny vavanay, tsy hiteny zavatra negativa intsony, fa mba hiteny famarinana, androso amin'ny fataterana, vonina ho hita ho anao Andriamanitra, tsy emitra amin'ny fanompona, anaraka ny sitraponao, akatoy zay lazainao, manomboka eto iova tanteraka tokoa, na amin'ny zavatra eritreretin'ny sainay zany, na amin'ny zavatra lazain'ny vavanay zany, na amin'ny zavatra raisin'ny tananay zany, eny fa na dia ny andehanany tongotra iasa, ho vainay tanteraka, tsy anao zay mahafaly anay intsony zay, fa anao zay mahafaly anao Andriamanitra, mba ho pakatoanao araky ny taininao, ny fampianarana zay retinao teto androany. Anao dingana mihoatra zay Jesosy, anao dingana mihoatra fa lasa rehetra zay Andriamanitra, satria fantanarana reny tonga teto androany dia te anao ardalanay ao anatina dimension vaovao ianao Andriamanitra. Jesosy amin'izay hisaraka tanteraka amin'ny kitotoy izahay, hisaraka tanteraka amin'ny atany revaka izahay, manomboka eto Andriamanitra tahaka ny zanak'Israely atelona ny nanomanany, nanasany fitafiny ary nionany taminao Jehovah Andriamanitra. Ndety ihany koa izahay eto anatrianao amin'ity fotoanandroany ity, manomboka anamboatra androany ny olonao nzaka amin'ity zao tontolo zao ty, mihoatra lavitra mionan'ny olona zay neverina efa manakaja amin'izao fiainan'izao, ny fionana aminao Andriamanitra, ary zany ny anatonana ianao eto androany, eny hatramin'ny fanatitra Jehovah Andriamanitra. Vonizay anaja anao, anomana an'izany eo anatrianao, tsy anao atandrevaka an'izany, tsy anao atsirambina an'izany, tsy anao ambany zavatra an'izany izay Andriamanitra, fa vonina nisy lanja an'izay amin'ny fanajana amin'ny fiarahana aminao, amin'ny fifandraisana aminao, amin'ny fifamatorana aminao Andriamanitra. Vavaka manokana eto anatrianao eto amin'ity toeran'ity izay tompo, ho ambenanay ny vavanay, eny hatramin'ny toetsainay, ho ambenanay ny vavanay Jesosy tsy teniteny foana, ho ambenanay ny vavanay Jesosy tsy hanambany anao, tsy hanala-baraka anao, tsy anao tsinotsinona anao amin'ny zavatra zay teneninay, tsy teniteny foana tsony izay Jesosy eo, ka tsy hanaja anao amin'ny zavatra teneninao, araky ny teninao hoe raha ray aty aza zay ajako ianao, tahaka ny Davida raha niatrika ny Goliata. Andriamanitra apio izay manomboka androany, ay anaja anao amin'ny teninay, ay ame voninahitra anao tompo, ay ame tena tombam-bidiny aminao Jesosy, eo amin'ny zavatra teneninay, fideranay Jesosy, tsy dera problema intsony izay, tsy dera devoly intsony zay, tsy anao teny negativa intsony zay eo amin'ny fiainanay Jesosy. Manomboka androany dia hitsinay zavatra ho teneninay, ny fiderananay Jesosy, na ny andro anomponay ianao aza Jesosy, dia hiomana izahay hatramin'izay zay Jesosy dia tsy mba niomana atao vitan'Andriamanitra mihitsy,
Vonina iova ianao asandrato ambony tananao dia lazao mihitsy. Voninky iova Jesosy hoe. Tena ataoko hitanao androany. Tsy ataoko hitany fiangonana. Tsy ataoko hitany eo akaiko na fantatry eo akaiko. Fa ianao Jesosy ao. Ianao Jehova ao no mahita ny ato anatin'ny foko. Wahita ny fiovako asandrato ny tananao dia asandrato mafy ny feonao dia miresaha mihitsy ianao amin'Andriamanitra. Atao fitsapan'Andriamanitra mihitsy hoe ianao ilay voninky iova. Tsy miandro hoe tanana lava fa tena iova ianao. Anaraka ny didin'Andriamanitra ianao. Amaly ny antson'Andriamanitra ianao dia tonga eto androany. Tena teneny mihitsy androany. Asandrato ny tananao anankiroa dia lazao. Iova hoe. Iova na ny saiko io. Na ny vavako izany. Iova tanteraka fanarahana anao. Iova Jesosy. Fanapa-kevitra matotra ny raisina eto anatrehanao. Fanapa-kevitra matotra ny raisina eto anatrehanao Andriamanitra. Araka voalazan'ny teninao manao hoe raha ny oloko izay natsona amin'ny anaraka. Eo am-pandoliana eo a. Eo am-pandolianao hivavaka sika. Ianao le anisan'le manoko totoa amin'ny fahatongavana aty am-piangonana. Ianao le mieritreritra anao tara lava reny foana. Ianao le mieritreritra hoe na tara ary tsy maninona. Tena fisainana avy amin'ny devoly zany ry havana. Ny fisainana zany manao hoe na tara ary tsy maninona. Tena fisainana fanambaninan'Andriamanitra zany. Satria dia manao rendez-vous amin'ilay mpanjaka ny mpanjaka ianao. Tsy mampaninona akory ianao raha hoe tara. Kanefa tena sendra tsy fidiny. Tena hoe tsy fidiny. Misy antony tena tsy fidiny nampataranao. Fa raha zary lasa fisainanao zany dia tadidio fa mila manao délivrance amin'izany ianao. Satria fanambaninan'Andriamanitra any. Andaotsika hifona. Raha ianao anisan'ilay tsy mahay manaja an'Andriamanitra, tsy mba miomana mialoha. Andao hiteny amin'ny tompo. Mba mindrafo amiko Jesosy. Mamelaha Jesosy. Vonina manomboka izao. Anatika anao miaraka amin'ny fanomanana. Anaja anao amin'ny fanomanana. Samy mivavaka. Jesosy mandrafo aminay ianao. Mamdrafo aminay ianao Jesosy eo. Amin'ny fisainanay. Amin'ny fisainanay manambany ianao. Amin'ny fahatongavanay. Aty am-piangonana. Aty amin'ny trano fivavahana. Manambany ianao ny sainay. Tsy manambany ianao ny fihetsika fotsiny zay. Fa ny fotom-pisainanay. Dia manambany ianao ary miteny zay. Any anatin'ny sainay ihany hoe tsy maninona na dia tara aza. Tsy maninona na dia somary aty rindrina na dia aty rindrina fotoana fanombohan'ny fotoana raha tonga. Kanefa tompo tsy misy antony mazava. Tsy misy antony lehibe tokoa. Dia tsy mampaninona anay izany Jesosy eo. Tsy mampaninona anay hatramin'izay. Ary fonanay ao anatrehanao ny fanambanina ianao Jesosy eo. Na amin'ny fitafinay, na amin'ny fiteninay, na amin'ny famonjena fotoana fanompoana an'Andriamanitra. Lasa tsy mampaninona anay ny tara. Hatrany anatinay ihany mihitsy nefa miteny miara resy lahatra hoe tsy maninona izany. Ny tena marina nanambany anao zay. Ny tena marina nanao tsinotsinona anao zay. Ny tena marina nanota taminao zay. Ary makataka ny famondraponao. Makataka ny famondraponao zay Jesosy a. Hovay Jesosy ny fisainanay. Araka ny tenin'Andriamanitra milaza manao hoe mivoa amin'ny fanavozana ny saina. Mba hamatara anareo zay sitrapon'Andriamanitra. Zay tsara sady marina no ankasitrahana. Tompo nandeha tamin'ny tsy fahamarinana izay. Tao anatin'ny sainay tao. Tao anatin'ny sainay tao dia ny tsy fahamarinana, ny volavolainay, ny taizainay, ny fomba fanomponay. Anao hatramin'izay. Fandroany anefa Jesosy a. Amin'ity androany ity. Jesosy mivavaka eto anatrehanao hoe tsy andro kaneto amin'izao toerana zao izahay nenay dia neverina efa zavatra mandehandeha ho azy fotsiny reny fahatarana reny nenay dia heverina efa ho fazarana fotsiny reny fahatarana reny fa tena tsapanay Andriamanitra fa misy fahadisoana misy tsy fahaizana manaja anao misy tsy fahaizana manome voninahitra anao misy tsy fahaizana manome manisy lanjana anao mahatonga anay Andriamanitra nanay mbola mihanahana eny an-dalana eny mbola varimbarina eny an-dalana eny mbola matorotorotsy ny tsorototra zany zay indray Andriamanitra mifony eto anatrehanao eto amin'ity toerana ity izahay mangataka ny famindrapona manokana eto amin'izao toerana zao izahay mangataka fiantrana eto anatrehanao ianao le Andriamanitra maro-po sady be famindrapo ianao mamela ny eloko izay rehetra torotoro fanahy manantona anao mamela ny eloko izay torotoro fo manantona anao nety izay miankohaka eto anatrehanao Andriamanitra manaiky izay ireo atsirambona rehetra na amin'ny fisainana indrindra Andriamanitra fisainana indray ohatra ny hoe tsy manisy lanjana ianao zany fisainana ohatra ny hoe tsy manisy valeurana ianao zany Andriamanitra nefa rehefa zavatra hafa dia mahay manisy lanja ny fisainanay ifonana eto anatrehanao eto amin'ity toerana ity zany délivreo sainao amin'izao fotoana izao saina manao kitoto ny fo manao kitoto ny saina taralava fanahy ny fahatarana tiako anao hitsaka tsara délivreo iala ao anatinao zany délivreo iala ao anatinao zany Jesosy ireo karazana fanahy mandeha manao ratsy an'Andriamanitra manambany an'Andriamanitra ao anatin'ny saika misary zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy roaka amin'ny anaran'i Jesosy
Fiheveran-tena ho zavatra mihoatra noho ny hafa. Miala amin'ny anarana maherin'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy sandry. Miala anatin'ny saikao. Miala ny toe-tsaina manambany an'Andriamanitra. Miala anatin'ny saikao toe-tsaina manao tsinotsinona an'Andriamanitra. Miala ao anatin'ny saikao zany. Miala ao anatin'ny saikao ny toe-tsaina manao tsinotsinona, toe-tsaina manambany, toe-tsaina manamavo an'Andriamanitra. Miala ao anatin'ny saikao zany. Tsy ekeko zany, toeriko zany, miala ao anatin'ny foko zany, miala ao anatin'ny saiko zany, miala ao anatin'ny fanahiko zany, toe-tsaina manambany an'Andriamanitra, toe-tsaina manao tsinotsinona an'Andriamanitra, toeriko zany, miala amiko zany, tsy toe-tsaiko zany, miala amiko zany, toe-tsaina avy amin'ny devoly zany, miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala amin'ny anaran'i Jesosy, toe-tsaina manao tara lava rehefa manompo an'Andriamanitra, toe-tsaina tsy mainka tsy tara nefa tara lava. Miala amin'ny anaran'i Jesosy zany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ao anatin'ny saina ao. Rehefa namitondra fahazarana ratsy rehetra ao anatin'ny saina ao, mahatonga anay fahazarana be amin'ny fanompona an'Andriamanitra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany. Rehefa namitondra tonga anay manao atsirambina, mahatonga anay manao atandrevaka, mahatonga anay manao kitoto, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany. Tsy manam-pahefana anatin'ny fisainako any, any amin'ny fieritreretako any, any amin'ny fieritreretako. Miala daholo amin'ny Roanay amin'ny anaran'i Jesosy. Ataona hitan'Andriamanitra mihitsy fafony zay. Miala amin'ny toerana nisy anay hatramin'izay, zay nahazatra anay io. Miala ny karazana fahazarana, fidirana tara, fanambaniana ny hafa, fanambaniana n'Andriamanitra. Roanay amin'ny anaran'i Jesosy. Miala zany, miala ao anatin'ny sainay, miala ao anatin'ny sainay, miala ao anatin'ny sainay. Tsy afaka mibana intsony ao anatin'ny saiko ianao manomboketo. Didiko amin'ny anaran'i Jesosy, roako amin'ny anara maherin'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy ireo toe-tsaina rehetra, toe-tsaina avy amin'ny devoly, toe-tsaina avy amin'ny fahavarona, toeriko zany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, toe-tsaina manao tsinotsinona an'Andriamanitra, toe-tsaina manamavo an'Andriamanitra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ao anatin'ny foko zany, miala ao anatin'ny saiko zany, toe-tsaina manambany an'Andriamanitra. Miala ianao Satana, miala ianao Satana, miala ianao Satana, miala sain-dalon'ny Satana, miala ireo toe-tsaina avy amin'ny Satana, ireo hefipetsin'ny Satana, miala amiko zany. Tsy manaiky ho fatorany devoly, tsy manaiky ho fehezin'ny devoly. Miala ianao Satana, miala ao anatin'ny saiko, miala ao anatin'ny foko ao, amin'ny anaran'i Jesosy. Miala amin'ny anaran'i Jesosy ireo hevitra avy amin'ny devoly rehetra, ireo hevitra avy amin'ny Satana rehetra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, manao tsinotsinona an'Andriamanitra, manao tsinotsinona ny fanompona an'Andriamanitra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, manao tsinotsinona ny randevoako amin'Andriamanitra. Miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ianao Satana, miala ny toe-tsaina manambany, miala ny toe-tsaina manamavo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Rehefa namitondra fahamaizina saina rehetrarehetra, miala ao anatin'ny saina ao zany, miala ao anatin'ny lohana ao zany amin'ny anaran'i Jesosy. Mitondra fakamona ara-tsaina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Lasa daholo mandeha amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Somary metro tanana kely mihitsy ny lohanao. Roay daholo. Lenay misy fahamaizinana mihitsy ao anatin'ny sainao. Tsy mahay mandray, tsy mahay mampiatra ny fampianarana reny. Royala amin'ny anaran'i Jesosy. Royala fanafampiviana. Vilviliny sainao, tsy mifantoka amin'ny fahamarinana ny tenin'Andriamanitra, tsy mifantoka amin'ny fahazavana zay nozaraina tamin'ny alalan'ny afatr'Andriamanitra teo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, rehefa namitondra fahamaizinana ny anatin'ny saina ihany, miala amin'ny anaran'i Jesosy zany, miala amin'ny anaran'i Jesosy zany, miala amin'ny anaran'i Jesosy zany, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, fanamsarona rehetrarehetra, lasa mandeha amin'ny anaran'i Jesosy, lasa mandeha amin'ny anaran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, manomboka androany, manomboka amin'izao ora izao, tsy manam-pahefana ao anatin'ny saina eo tsony zany, reo fanaratsy rehetrarehetra, mitondra fakamona ao anatin'ny sainana rehetra ao. Tsy azonareo ijanonana tsony ato, tsy azonareo blokena tsony ato, tsy azonareo ipetrahana ato, tsy fasanao ka ilevena nareo. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala ao anatin'ny sainao ny fakamona, ny fanerajerahana rehetra, mitarika baiko hafa. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo karazana zavatra araky ny sitrapon'Andriamanitra ao anatin'ny saina, mandemony saina, mamodika ny saina, mitondra makany amin'ny fanerajerahana, mibaiko makany anatin'ny toromaso. Miala zany, miala zany, miala zany. Miala amin'ny anaran'i Jesosy ireo devoly, ireo devoly zay mandemony saina. Miala amin'ny anaran'i Jesosy ny fandemety saina rehetra alefa ny devoly. Manambany an'Andriamanitra, miala amin'ny anaran'i Jesosy zany, ny famatorany devoly zay mamatotra ny saiko, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ianao Satana, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa namanao tsinotsinona, rehefa namanambany,
miala amin'ny anaran'i Jesosy, miala ianao Satana, miala ireo fanahy mahatonga an'Andriamanitra ho farany eo amin'ny fiainako, miala zany, miala ianao Satana amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ny herina maisina rehetra, ny herina devoly, heriny ratsy rehetra, herina fanahy maloto zay mangejy ny saiko, mahatonga anao tsinontsinona an'Andriamanitra, miala amin'ny anaran'i Jesosy zany, miala amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahy misarona na famosaviana, miala zany amin'ny anaran'i Jesosy, miala fanahy misarona, miala fanahy manambany amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ianao Satana zao dia zao amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, ny fisainany ratsy rehetrarehetra miala ao anatin'ny saina ao zany, ao amin'ny fieritreretana ao, amin'ny anaran'i Jesosy miala daholo ny fisainany ratsy, fisainana tsy mahay manome voninahitra an'Andriamanitra, fisainana tsy mahay manandratra an'Andriamanitra, fisainana tsy mahay manaja an'Andriamanitra, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fanahy, ireo karazana fanahy manakatona ny sainay, fanahy manakatona ny sainay, tsy aizanay n'Andriamanitra, miala daholo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Ireo fanahy manakatona ny saina rehetrarehetra lasa mandeha daholo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amin'ny anaran'i Jesosy. Miala tao daholo ireo fanahy manakatona ny fisainanay, ireo fanahy manakatona ny fieritreretanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Miala tao daholo zany amin'ny anaran'i Jesosy, miala tao daholo zany amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy anana Satana fahefana tsony ny fisainanay, tsy anana ny devoly fahefana tsony ny fisainanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Mintsy Andriamanitra fa horafa daholo. Ny fitiavan Jesosy sy izay re afaka mitsangana ianao, dia iantso zay natsiaro tena fihefanandray fahasoavana, dia raha ho izy isaorako azy ny fitiavany, iraha ho amin'ny fonao rehetra rehefa misy saina ny fitiavany, iraha ho amin'ny fonao rehetra lasa hoe sy izay rehetra nataony tamiko, dia iantso Alleluia, isaorako azy ny fitiavany, ny fitiavany rehefa misaina ny fahasoavany Jesosy, sisa janataony ka dia iantso Alleluia, ao fafany tananao ny fahasoavany, ny fahasoavany rehefa misaina ny fanasitranany, ny fanasitranany sy izay rehetra dia iantso isaorako azy ny fanasitranany, lasa hoe rehefa misaina ny fitahiny aho hoe ny fijerevo ane ny fitahiny Jesosy anao hoe sy izay rehetra janataony dia ikika iantso mafy aho, isaorako azy kajereo dia ho hitanao, kajereo dia ho
Ni amarony tony asanatony tananao averelo etany sao ireo zavatso disao ireo zavatso avitamin'Andriamanitra vitamin'Andriamanitra kajereo de uitana ni amarony toniky averina fara lasao etanisao disao ireo tsy manina nafary peo arenao aloha avitamin'Andriamanitra vitamin'Andriamanitra kajereo ataovy alleluia ho fany manana ny tikôly izy eo amin'ity jerenao zavatra hitsanga amin'ity herinandro ty raha lasana ba jerenao zavatra ho ataon'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao eo anao zavatra tsy ho takatsy ny saina amin'ny fiainanao Andriamanitra izy mino azany misy aminareo reo eno tsara zao zavatra lasaiko zao misy aminareo reo manana fanirina an'olotra vary raiky tapo ho fandraisana vahiny misy aminareo manana fanirina an'olotra vary 5 kitapo sasany manana fanirina an'olotra 2 taona sasany ana fanirina an'olotra 3 taona misy aminareo an'olotra omby misy aminareo tianana fanirina ame 5 millions misy manana fanirina ame 10 millions misy manana fanirina ame 20 millions tsy azoko mahatonga anao tsy manao amen tsy azoko mahatonga anao tsy manao amen misy zavatra mbola tsy azonao ihany ty fampianarana ty maniny anao tsy manao amen na mafy raha lasena mafy fa satria ve za miresaka hoe anome anao dia tsy manao amen ianao fa satria ve za rehefa miteny hoe andray ianao dia manao amen na mafy ianao tadidio anefa masambatra kokoa ny manome noho ny mandray so androany tsy hivavaka tsika androany mba handray ianao fa hivavaka tsika androany mba hanome ianao averiko ny teniko tiako mivavanao androany raha tsy angataka fa tiako mivavanao androany hiteny hoe tompo te hanomea amen androany tsisy vavan'olona mangataka eto androany fantatro mantsiny fa rehefa vonina anomenao tena tsy angatarina tsy angatahana ary ny eo ambony ao dia mirotsaka ho azy ny eo ambony ao raha lasina ba androany misy toe-tsaina mila anananao mihitsy androany raha lasina ba ny toe-tsaitsika hatramin'izay dia hoe mandray aloha vao afaka manome fa androany tonga dia dingantsika le mandray fa afaka manome anao amin'ny anaran'i Jesosy izao no tenin'i Jesosy tamin'ilay vehivavy ny teneniko tamin'ny larobiny nisy vehivavy anankiray ao amin'ny Matthieu 5:10 narary ny zanaky vehivavy io ary nitaraina tamin'i Jesosy izy dia izao ny tenin'i Jesosy taminy manao hoe tonga avy aminao arak'izay irinao tonga avy aminao arak'izay inona ozy izy tonga avy aminao arak'izay inona ozy izy irinao voalohany tsy afaka handray zavatra tsy irina ianao averiko tsy afaka handray zavatra fa zay irinao no ho tanteraka sy ho tonga eo aminao amin'ny anaran'i Jesosy mba maniry androany mba tsy hangataka ianao fa maniry androany anana toe-tsaina ianao hanome a Jesosy hanome a Jesosy ary ho an'ireo zay mino rehetra fa hanome amin'ity herinandro ity izy zavatra mahagaga ho ataon'Andriamanitra eo
Oya hoe zava-mahagaga ho ataon'Andriamanitra eo. Zavatra ray aloha no angatantsika androany. Asa mangataka nini. Reny tananao reny aza teneny hoe andray Jesosy reto tanako reto. Efa nidepassentsika sady tsy ratsy mivavaka izany. Efa nanao azany foantsika. Alleluia. Fa raisy ny tananao asareo ny tananao anankiroa. Ataovy ohatr'izao. Aza atao ambony fa ataovy ohatr'izao. Ataovy ohatr'izao. Dia izao teneny reto tanako anankiroa reto Jesosy. Mpanome reto. Avy reny zao reto tanako anankiroa reto Jesosy. Reto tanako anankiroa reto Jesosy. Tsy ho faly andray fotsiny. Tsy ho faly andray fotsiny. Fa ny faniriko. Fa ny faniriko. Ho mpanome reto tanako reto. Ho mpanome reto tanako reto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Reto tanako reto. Reto tanako reto. Tsy misosotry ny fandraisana fotsiny. Tsy misosotry ny fandraisana fotsiny. Fa ny lehibe indrindra aminy. Fa ny lehibe indrindra aminy. Misosotry ny fanomezana. Misosotry ny fanomezana. Reto tanako anankiroa reto. Reto tanako anankiroa reto. Dia tsy ositra mpangataka. Dia tsy ositra mpangataka. Fa ositra mpanome. Fa ositra mpanome. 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 Raisiko zany ositra zany androany. Raisiko zany ositra zany androany. Reto tanako gauche droite reto. Reto tanako gauche droite reto. Akavia sy akavanana. Akavia sy akavanana. Ratsa tanako folo. Ratsa tanako folo. Miaraka amin'ny fialan-tanako. Miaraka amin'ny fialan-tanako. Tsy tanana mpangataka. Tsy tanana mpangataka. Ozoniko ny fangatahana. Ozoniko ny fangatahana. Iala amin'ny reto tanako reto. Iala amin'ny reto tanako reto. Ny fanampangataka. Fanampangataka. Iala amin'ny reto tanako reto. Iala amin'ny reto tanako reto. Fa ireto tanako reto. Fa ireto tanako reto. Tanana mpanome. Tanana mpanome. Misy fahasoavana manome. Misy fahasoavana manome. Misy ositra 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 manome. Toy izay vavaka izay. Misy ositra manome reto tanako reto. Manomboka izao. Manomboka izao. Dia misy ositra manome reto tanako reto. Miala amin'ny reto tanako reto. Ny ositry ny fankatahana. Ireo toe-tsaina mangataka ny ositry ny fankatahana. Miala amin'ny reto tanako reto zany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miala fanampangataka. Miala fanampangataka. Miala fanamangata-dava. Upanome manomboka eto. Upanome indray zay manomboka eto. Amin'ny reto tananao ireto. Tsy upandray fotsiny. Fa mba upanome. Hamelatra ny tananao izay manomboka eto. Iova tanteraka tokoa. Hatramin'izay dia nikoezan'ny olona fakaiky. Raha andrainy amin'izany izay. Fa manomboka eto. Mba upanome indray izay. Ho fantatry ny olona, fantatry ny manodidina. Ho fantatry ao Andriamanitra. Fa mpiara-miasa aminao tokoa dia upanome. Iala toeram-pangataka izay. Iala toeram-pangataka izay Andriamanitra. Fa hitsofoka amin'ny koloaran'ny mpanome. Mahafoy na ho amin'ny asanao, amin'ny fitoriana filazantsara. Hitsofoka amin'ny plasin'ny mahafoy izay Andriamanitra. Izany raha teo ny teninao manao hoe masambatra kokoa ny manome ny olo-manday. Reto izay Andriamanitra. Ilozanay ilay toeram-pangataka. Ielanay ilay toeram-pangataka. Fa hitsofoka izay Andriamanitra. Ho anisan'ny mpiara-miobilanoka aminao, mpiara-miasa aminao. Mpamafy amin'ny fanjakana. Miala aminay izany toeram-pangataka izany. Miala aminay izany toeram-pangataka izany. Miala amin'ny sainay izany. Miala amin'ny toe-tsainay izany hoe miandro mahazo aloha vao manome. Miala amin'ny sainay izany. Mila manome izay manomboka izao. Maka ny toeram-panome manomboka androany. Raisiko ny ositry ny fanomezana. Raisiko ny ositry ny fanomezana manomboka izao. Ositry ny fanomezana. Raisiko izany ositry ny fanomezana izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Panome manomboka androany. Reto tanako gauche droite. Tanako gauche droite. Ratsa tanako folo. Panome. Zany zay androany. Saina androany. Upanome tokoa zay. Upanome zay. Manomboka eto eo malala-tanany zay. Mpiara-miasa aminao zay Andriamanitra. Mpiara-miasa aminao. Eno lasina bavy. Izao a. Mamangana eto fanahy masina. Tena alohanao tsy ho tereko mihitsy. Alohanao tsy ho tereko. Raha mbola le mangataka mety aminao. Dia tena zay mihitsy fa afaka atao. Ie tena omeo a Jesosy omeo a. Tena mangataka mitaraina aminao avonjeo a. Omeo raha tena zay mihitsy aloha tena mbola finonao. Miangavy anao a tena zay atao. Satria mamahangy anay eto fanahy masina fa misy olona ao. Tena terena fotsiny izy anao an'le vavaka nefa tsy finony akory. Fa le mbola mangataka ihany mety amin'le mitaraina. Raha mbola tena zay mihitsy aloha dia mbola naveriko ihany nitoroteniko tamin'ny heriny. Tsy fahotana mitaraina. Teneniny eo anilanao tsy fahotana ny mitaraina. Tsy fahotana ny mitaraina. Alleluia. Alleluia. Fa ny mpanompo rehetrarehetra dia mbola manino ny mitaraina. Fa ny zanaka tonga dia manokatra poketra. Mahalala ny kodiny kofra ataovy alleluia mafy. Alleluia. Tena indrindra zanaka atokisan'ny ray aman-dreniny.
Lazaiko tsara tsy le zanaka adala ny resako eto a. Tsy le zanaka mpangala bola ny resako eto. Tsy le zanaka mifoko arongony. Sa izy aminareo mbola zanaka adala sy mifoko arongony. Izy ny tena mahatsiaro hoe zanaka efa tena niova fo. Izy mahatsiaro fa zanaka efa tena niova fo. Alleluia. Alleluia. Jerenareo tsara. Eo am-pitsanganana. Eo am-pitsanganana nareo miaino ny titeniko teny. Raha mahita mpivarotra grossiste ray nareo. Varotra inona hoe? Grossiste. Grossiste. Na mpivarotra restaurant. Na mpivarotra an'ireny le snack restaurant mandeha be reny. Dia misy mpiasa maromaro mety misy mpiasa 5-10. Ny sasany mpibata entana. Sasany mpandanja vary. Ny sasany tsakina daholo mandray client etsy. Sasany maka etaky na vari makare. Fa misy anankiray kosa eo amin'ny caisse. Eo amin'ny caisse. Eo amin'ilay amin'ny caisse iny tsy le olona rehetrarehetra eo. Tsy ny mpiasa rehetrarehetra eo. Le zanaka atokisana ny eo amin'ny caisse eo. Le zanaka atokisana ny eo amin'ny caisse. Ataovy alleluia. Ataovy alleluia. Mafimafy ny teka ho antsony. Afaka misafidy ianao androany. Na le zanaka tsy mandray karama, na le mpiasa mandray karama. Afaka misafidy ianao. Le ozy izy ianao tonga ndray farany volana ka ndray aho. Na le zanaka atokisana. Fa ny zanaka atokisana dia tsy mieritreritra nanary karama. Fa fatany fa nazy daholo ny arenany dada rehetrarehetra sy fananany dada. Tsy mila mangataka akory izy. Tsy mila mangataka raha misy zavatra ho ataony ka tiany alaina. Tsy mila mangataka satria fatany fa fananany dada. Androany raha mbola fantatra fa mbola mila mitaraina anao ka mangataka dia mangata fa tsy fahotana. Fa raha fantarao fa tena zanaka ianao dia mitenena, za tompo le zanakao, za le efa tena niova, za le manaja anao dada. Satria izy vola zava-bola ny zanaka manaja ninny. Zanaka manaja ny ray. Raha misy tokony hanaja ny ray ny voalohany dia iza? Dia ny zanaka. Ny zanaka. Raha fantatrao fa zanaka ianao dia maneke androany. Za le hanaja anao dada. Ka za tsy hangataka fa za ho mpanome. Za ho mpanome. Sa mivavaka raha latsana vavy. Mbola manaova ihany za fanake-ponona izany. Loatra izany fanatanana ho izany Jesosy ahy. Sao Jesosy satria nametraka anay eo amin'ny toerany zanaka ianao. Ary raisina izany toerana mahazanaka izany. Zanaka manaja ny ray. Zanaka tombo tsy taka mpiasa. Tsy taka mpikarama. Tsy taka mpikarama miandro tambony. Mangataka mandrakariva. Androany dia raisiko ny toerany zanaka. Toerany zanaka le mpanome. Satria efa ny zanaka ny zavatra rehetra. Jesosy eo intia maka ny toerany androany. Zay rehetra nandray azy dia nomeny hery tonga zanaka Andriamanitra. Dia zay mino ny anarany. Androany dia raisiko izany toerany zany. Raisiko ny toerana mahazanaka androany. Raisiko ny toerana manaja an'Andriamanitra. Fa raha zanaka dia mpandova ny ray. Androany tsy salasala. Sa le zanaka ao mandovanao. Araka ny tenao Andriamanitra. Araka ny toromarika napitanao tao anatin'izany teny izany. Tsy hipetraka eo amin'ny toeran'ny olona natsangana. Fa hipetraka eo amin'ny toeran'ny zanaka. Zanaka mpandovanao. Afaka mandidy. Afaka manokatra. Afaka mandray. Afaka mandeha. Afaka manao izay tiako atao. Ao an-trano ray koa. Manomboka eto Andriamanitra. Ity ilay zanakao. Ity ilay zanakao. Malaiko zanakao. Malaiko zanakao mpandovanao. Ilozana ny toeran'ny mpikarama Andriamanitra. Ilozana ny toeran'ny mpangataka. Ilozana ny toeran'ny mpanompo. Fa ika ny toeran'ny mahazanaka izay Andriamanitra. Ilay zanaka izay ao an-tran'ny dadany. Ilay zanaka izay ao an-tran'ny rainy. Ilay zanaka mahafoy. Ilay zanaka manome. Ilay zanaka manome Andriamanitra. Rehetra izay mivavaka eto anaty anao eto amin'ny toerany. Vavaka eto anaty anao manokana eto izay androany. Raisina ho fandresena lehibe ho anay maminay Andriamanitra. Raisina ho fahombiazana lehibe ho anay mahafoy Andriamanitra. Zao a akipimo masonao aloha vetivety. Androany a tsy ampijery anao hoe inona ny tianao azo. Fa ianao mikipy io ty ampametra-panontaniana anao ny tompo hoe inona ny tianao omena. Averiko
androany hatramin'izay rehefa mandeha nivavaka sy nitoroteny dia hoe akipimo masonao dia eritsereto ny zavatra tianao azo fa androany ray fa madika amin'izany tanteraka. Inona ny zavatra tianao omena? Inona ny zavatra tianao omena? Jesosy rehefa teraka tao an-tranon'omby dia nisy mahaky 3 lahy, ny ray mitondra zava-manitra, ny ray mitondra miora, ny ray mitondra vato sosy volamena, na dia tany an-tranon'omby ary. Androany araka ny toroteny nataoko tamin'ny heriny, tsy ny ray mpianakaviana sy ny ray mpianakaviana ihany, ny ray mpianakaviana sy ny ray mpianakaviana ihany no tahina. Nisy zazalahy kely nanomeny le mofo 5 sy azan-drano 2, na dia zaza kely ary ianao tonga eto na tanora, aza miandry amin'ny mamanao, na tsy misy aza dia nio inona ny tiana omena. Ilay vehivavy mpitondra tena teo amin'ny lioka toko 20 dia nandatsaka farantsakely anankiroa. Maria anadahany Lazarosy dia nanomen'le menaka sarobety. Inona ny tiana omena? Na mbola tsy manana ary ianao, tsy maninona, fa afaka manana faniriana ianao androany. Inona ny tiana omena? Miangavy ianao ambatsy ny zanakao, miangavy ianao ambatsy ny zanakao. Indray makotsika miteny hoe ny zanako tompo, ka sao dia ho alain'ny tompo hoe voagagy ianao. Ny zanakao efa ny Jesosy ireo, fa voavonjy ireo. Akoatra ny tenanao, ianao efa ny Jesosy ianao. Halleluja. Inona ny tiana omena? Na tsy manana ary ianao afaka mamely, zany eny fitiavan'Andriamanitra anao e. Na tsy manana ary, fa ilaina manana faniriana ianao. Mba teanao an'izao ato, fa ny zavatra rehetra miainga amin'ny faniriana. Ny zavatra rehetra miainga amin'ny faniriana, eo am-pitsanganana eo, ekeo amin'ny vavanao, amin'ny fo no inona azahoana fahamarinana, ary amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Tiako ianao hiteny tsotra amin'ny vavanao, na tsy mikikika ary ianao, fa zay zavatra nieritseretinao teo tenenina amin'ny vavanao. Zao Jesosy no tiako omena. Raha miteny ianao ity na miliara aza misalasala, raha zay mihitsy nieritseretinao teo, aza misalasala na mbola bokany trosary ianao androany. Mety tsy manana ianao na dia bisikileta ray ary, fa ianao ny teny hoe tia amina miliara, teninao ny vavanao zany. Samy miteny, zao Jesosy mba tiako omenanao, zao Jesosy mba tiako omenanao. Akoatra ny tenanao efa narosinao azy, akoatra ny tokantranonao efa nomenao azy, dia mitenena zay zavatra fantatrao fa tokony ho ataonao. Tenena manana faniriana. Asandrato mivavaka eo am-pitsanganana misy anao eo. Na tsy voatery mikikika ary ianao fa tenenao mivavanao zany. Zay tena vokatry ny fonao dia lazao eo anaty an'Andriamanitra. Izay no mahatonga ny soratra masina miteny mandrakariva fa rehefa katsahana amin'ny fo Andriamanitra dia ho hitantsika izy. Zay manome amin'ny fifaliana ny tian'Andriamanitra, zay tena ho amponao dia aboray eo anaty an'Andriamanitra amin'ity fotoanandroany ity. Zay etaetanao dia lazao eo anaty an'Andriamanitra. Zay fanirinao dia hoety eo anaty an'Andriamanitra eto amin'izao toeran'izao. Misy Andriamanitra maningila tsofina miainantsika eto amin'ity androany ity. Ilay tanany tsofa mahavontsy dia mitsotra eto androany. Mihaino ny vavaka ataonao Andriamanitra, mahita ny vavaka ataonao Andriamanitra, ary afaka hijery ianao manokana Andriamanitra eto amin'izao toeran'izao. Fantatray loatra Andriamanitra, malala ny ao am-ponay tsiraray avy eto amin'izao toeran'izao ianao. Fantatray loatra Andriamanitra fa tsy tonga ho azy eto zany tonom-bavaka izany, tsy tonga ho azy eto zany satria te hampiakatra ny toerana ianao, te hampiakatra ny teneny tsotra ny vavanao, manaova fanekempinoana fa henony tompo. Mba tianome azy zao aho hoe Jesosy, tena mifoko hoe mba tianome zavatra ohatr'izao aho. Tovirety Andriamanitra. Terenao amin'Andriamanitra zay tena nataon'Andriamanitra ho amponao, nalatsany tao an-tsainao zany,
Dito anatin'ny fonao raha misy zava-tsoa tokony ho an'Andriamanitra ao anatin'ny fanompoana ho an'Andriamanitra vola eto are tiako ny korala iran'izany hira mandeha an'izany misaotra Jesosy misaotra indrindra tompo izany fekiry zany raha azo ataon'ny koralany mira azy misaotra Jesosy ho tanteraka samy misaotra ny tompo temitenena amin'ny vavanao ho tanteraka zany Jesosy ho tanteraka io ho tanteraka io Misy eri ny anarany Jesosy misy eri ny anarany Jesosy misy eri zay nirinao ho tanteraka aminao androany nisoran'Andriamanitra fa zay nirinao tsy maintsy ho tanteraka tenenao vavanao ho tanteraka ny faniriko Jesosy ho tanteraka zay rehetra no teneniko oh alleluia tenena vavanao ho tanteraka zany o Jesosy misy eri ny anarany Jesosy misy eri ny anarany Jesosy misy eri ny anarany Jesosy nanafaka faturaka izy amen amen daotaotsika tery ianao lay afo atapoko melohany ipetratsika melohany ipetratsika dia ataotsika izany hira izany hokasiany tompony fona isy zavatra iseho androany raha lasa anavavy tsy rapitsy fa androany lay afo atampo ianao lay hery atao anatiko hery ato anaty ianao lay manampy ahy ianao ilay manampy ahy fanay masino tidiana ianao lay afo ato ampo ianao lay hery ato anatiko ianao lay hery ato anatiko ianao lay manampy ahy ianao ilay manampy ahy fanay masino tikanao fanay masino Terakena fanay masino asandrato raiso ny toerana fanay masino terakena terakena raiso ny toerana ny toerana raiso ny toerana raiso ny toerana izy amin'ny maniry fa tsy miandry amin'ny latsinainy tsy miandry amin'ny larobia fa mivoaka eto izy dia iseho amin'ny voninahitr'Andriamanitra izy aminy fahazon'Andriamanitra tanterahany zany izy aminy fa mahagaga ny Andriamanina izy aminy fa mahagaga ny Andriamanina izy no miny fa mahagaga ny Andriamanina ataovy alleluia
nanao défi ohatra zany tany France mba halalànareo rehetrarehetra eo fa Andriamanitra naniraka anay eto Andriamanitra niantso anay eto nareo rehetrarehetra eo amin'ny herinandro ity ahita fagagana faratapony daholo herinandro tao aoriana iny sasany niantso anao latsinainy talata fagagana daholo ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra tao ataovy alleluia ieno zao za hivavaka amin'ny tompo androany tsy noho ny aminao fa noho ny amiko mba halalanao fa Andriamanitra naniraka anay eto amin'ity toerana ao aorianany firavana eto hifanena amin'ny fahagagana zay mindro eto zay fanirinao rehetrarehetra teo ain'Andriamanitra mana-tanteraka ain'Andriamanitra no mana-tanteraka ain'Andriamanitra no mana-tanteraka ny fanirinareo rehetrarehetra teo izy ny tena mivavaka tamin'ny fony teo izy ny tena mivavaka tamin'ny fony teo noho ny amiko minao zany a Jesosy ho amarinao zany androany Jesosy ampanetretehina Jesosy nitenenako an'izany mba ho fantatry ireto olona ireto fa tsy zany nanendry anahy naniraka anao eto amin'ity plasy ty ianao ny antso anay hitory-teny eto androany ianao ny fidy mba hitondra ny afatra aho eto androany ianao no ny fidy aho fantatrao ny fitiavako anao fantatrao ny toe-poko fantatrao ny toe-tsaiko fantatrao ny firehetany fitiavako anao Jesosy fantatrao fa zay rehetra ady anao fantatrao fantatrao ny foko fantatrao ny saiko halleluia fantatrao Jesosy noho ny amiko na dia tsy noho ny amin'izao fiangonana zao ary za akory tsy hoe tsara noho izy za tsy hoe mendrika noho izy Jesosy mbola tia hita olona manetsy no voavonjy eto Antananarivo eto mbola tia hita olona manapitrisa no voavonjy eto Madagasikara maniry ano amonjena ny reto malagasy rehetrarehetra eto maniry any amonjena ny reto malagasy rehetrarehetra eto maniry any amonjena ny malagasy rehetrarehetra Jesosy nefa araka ny toriteny teo fa raha mahantra zay mitoriteny dia tsisy hainao anay raha olona sahiran-dava sy boka ny troso zay no mitoriteny iza ny fianakaviana iainao anay raha izao toerana misy anay izao ny mba hitona olona iza ny olona voatona anay ka raha miresaka androany tompo hoe momba ny fitahinao dia tsy fitiavam-bola akory zany tsy fitiava-karena akory zany tsotra ny antony mba ho vavolombelona fa manan'Andriamanitra tokoa ny zanak'Israely manan'Andriamanitra tokoa ny vavony oloko manan'Andriamanitra tokoa ireto zanak'Andriamanitra ireto miangavy aminao tsy noho ny amin'ireto olona ireto fa noho ny amiko lasaky fa ho tanteraka ny fanirinao rehetra raha latsana ba ho tanteraka ny fanirinao fa tsy olona mpangataka na mpandray fotsiny ianao ho mpanomenao amin'ny anaran'i Jesosy upanomenao ataovy alleluia mafy zany mity ahafantarana dia sady misy saoran'Andriamanitra miangavy ianao ndray amin'ity indray mandeha ty ataovy mafy ny vavaka sady mity tanana anao hoe misaotra tompo fa panomea panomea Jesosy misaotra satria mametraka amin'izany toerany panome zany ianao araisko izany toerany panome zany panomea za dia manao déclaration za dia manao fanambarana Mbola afaka manome dray zay asatsatra tiako miatao mavavo tiako ao anatin'izany dia maka misaotra an'Andriamanitra ianao
Bola pakai nyai na tora tu zor tora izom. Bola pakai yara ya samna demans. Bola pakai mena demans. Panumea, Panumea. So e Panumea no manu kantra. Efter no sana tam te akret. Te fall man me fats fall man tai. Te del mit sana advance. Sotanam dai te over sotanam sotanam. Sotanam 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 idins. Urafa kamanu me na sai kan. Misota tumpo. Misota te socia. Misota tumpo. Misota sati Panumea. Panumea, misota tumpa. Misota te socia. Tu izuteca. Te amarafa Panumea now. Panumea now. Raikanteram Panumezan. Raisunteram Panume. Reskunteram Panume manum kaisa. Soda te society mameta kamsanteram tani now. Mameta kamteram Panumea now. Totsik say zait manin. Misota now zait overayo. Misota now za Jehovah. Falebe. Identity. Aisna nuita kwa tamsai. Faindru masava. La sawera kiwo. Ude rajuya. Pensianza yana. Apia takuni fukua. Takuni fukuri. Akatuni didi. Mandraki. Fanilu ni tungus. Sifana zavana ni lala kunitena. Fanilu ni tungus. Niteni. Sifana zavana. Apinga sierku. Famungenas fiaruba. Rakiwo. Ude rajuya. Rakiwo. Ape takunifu. Rijeova. Akatu. No mandaki. Yamchu. Usawana. Metesa. Yisawani wisau. Maantani tangi. Simais naku. Bible luana sava. Apa yes de wanila now. Wafiwe. Matukia. Fateso. Nilata Yesu. Saye. Fa Kristi. Wafi. Apa yeresus wafiwe. Wafi. Matukia. Fateso. Numana piano. Nilata Yesu. Urakuraka, hallelujah. Urakuraka. Rasuntana neonila no de teremis. Tungava mnawarak sairi nawe. Mapa yere na rewa yenu sola seksau. Rewava na repana karembe rew. Rewava na remiliarde rew. Yenon pan me andre watch. Yenon e machendre watch. Yenon yan me andre watch. Yenu char. Rab fila flight nyava na bille nao. Kamba nangata katu billa tant nas. Tiasa manus nas. Fasotenen sano pindre na tomo billa nyam ne atwatwe. Sano pindre na to billas tiwela. This is a mino san. Yenu sao. Azun tuptsano ton manrokano satino va uniulko. Satino innawe.
miala tozy izy fa tsy mila sekta zay aza manozona azy fa zao tenenina ireo olo ireo ndray andro hitady trano aminao hitady trano aminao indrana trano aminao mino an'izany amin'ny anaran'i Jesosy ahy ary manomboka androany ho raisy ny tananao zany ositra-panome zany reo manodidina anao reo fiarahamonina ireo raha vao tonga any tanàna ianao rehefa avy eo aza manantena nininina amin'ireo olo ireo ahoana hoe fa tonga dia zao tenenina zany ho fahazavana ho an'ireo zany hitondra fitahiana ho an'ireo reto avako reto zany hitondra fitahiana ho an'ireo efa niraisinao androany ny ositra manome androany tsy ny ositra mangataka fa ny ositra inona hoe misy olona nampindram-bolanao 25 000 nisy olona nampindram-bolanao 1 250 nisy olona nampindram-bolanao 5 millions ho avy ny fotoana ianao ndray ny any miazy 50 millions ianao ny amin'ny miazy ny zavatra ilaindraiky iza mino an'izany avereny Jesosy ahy mino an'izany zato isan-jato ahy zany mpanome hitanao reo olona mandatsa anao reo olona maneso sy manao tsinitsinina manambany anao reo maneso anao izandroany mandatsa anao ny fivavahana izy manana zao fony zao akipimo masonao dia saintsain'ireo olo reo tsy manozona azy akory ianao tsy manozona azy fa zao tenenina zany ho mpamaty an'ireo olona ireo zany ho angatahan'ireo olona ireo zany ho anome an'ireo olona ireo avereny zany anome azy hoe avereny any zany ho anome azy Alléluia. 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 Asandrato ny tananao reny tanany reny tsofoko rano Jesosy amin'izao sekondry zao no ataterahany zany rehetrarehetra amin'izao fotoana zao no andraisanao zany osotro ny fanomezana amin'izao fotoana zao no andraisanao zany osotro ny fanomezana amin'izao fotoana zao no andraisanao an'izany ho tanteraka androany matoky dadako matoky dadako ho amarinonao zany teniko zany alalany reto vahoaka reto tsy pokaty ty fivavahana ity ny zato isan-jato amin'reto olo reto andray an'izany Jesosy manomboka amin'izao sekondra mandra-pahatonga ny any amin'ny kolizio amin'ity Madagasikara ity herinandro ity iaina amin'ny fahagagana ny fiangonana misy sava Jesosy ho tanteraka zany fa ho mpanome izy reo Alléluia. Alléluia. Ataovy alléluia. Ataovy alléluia. Ndao ataontsika ty rakiray ty manao hoe amin'ny fifaliana no hiderana azy amin'ny fiobinanao kalazana isika rehetra no iraisaina hidera mafy ilay fitomena ainareo ve zany izy zany za ohatra ny tsy mahay zany mako aiza ny mpira aiza ny pastera mpira alefa raha latovy metanetana tsara orakoraka aleluia zao mbola tsy mifarana ny any amin'ny karobato ny any abypass mbola miandry kely avaty hiakatra hoe pastera tovy aiza ny pastera tovy efa nyvisy aiza hoe izy rehefa visitra efa izy alefa i raha nakoro metanety dinio kely aloha ny akaikinareo jereo kely ao tsara visy zany hoe tena nisy ohatrany lasalasa sainy zany hoe izy ny ao tsara azafady izy ny ao tsara azafady teneno izy amin'ny herin'ny androany any amin'ny kolizio izy ny amin'ny valo sasany dia efa tonga eny farafatarany ianao koa raha voatarany amin'ny valo sasany e dia aizy ianao alefa sy teka mafantompo zany teneny eo akaikinao tsy maintsy midera ny tompontsika hoe amin'ny fifaliana ila miatanetana tsara ianao idera ny tompo
Amnika Asanda tuntekau Let's get started on. Sikarit Yulana Terazi It's you It's you Yes, get out of the one of them, Antoni. It's excuse out of look at no appearance, Saram Tikis. Take a very hope. Teka. Você fala teka. E deram teka. Asiteka mafatubu. Nakwak tona ton faropul tona. Amni ira fiubina, amni kepifalina, amni erkureta, iteran Jesus sasenau. Tini no keknau. Milam teran tum sasenau. Oh. Apa ini sekali lo keknau? Sarat ya sosye. Isso do nato e sauli fiel não. Sumeira tani deras ya tene não sabe o que não. Ira fiubina. Ika pifalina. Ira fiubina. Ika pifalina. Afa kamdia kasat miura kura kamtera la jaman som haleluya mafi.
tsara Piderana, Vetsikurana, Vetsikurana, Fugu Mantulu, Fugu Mantulu, Yata Piderana, Vetsikurana, Fugu Mantulu, Fugu Mantulu, Asana tuntana nawari Sesso sirerian Lumbe di chiuderai Lambulari Emdarani Asana tu Sotso tira tira Sotso tira Sotso Alléluia. Eo am-pitsakanana eo averitsika andray lole faneva 20e anniversaire nda ho ary miaramika mafy manao hoe vahao ny oloko. Hallelujah. Puna Isai, Beta Sarutana Nanakale, Beta China Dayana, Ritubu Isarana Yana, Era Bazatani, Manusuya Sara, Avara Betsa Teresa, Panodioti Zavita Qua. Sosio Siana Achami Faradiwana Vizemari Chade Tukutena Asumi Antutusa Vitanzunana Pechaka Tarananda Narakanai
delivrance tena miavaka kokoa roapolo taona no nanaova izany naomby atranyatra izay nevony nahitrao nanafakariana ambaraketsao tediza hanao mihotsy zavitakoa Jesosy io tsy ala hatramy faranihoana izay maharitrahane tombontsena azony akotosa hitanjolana petraka Hallelujah! Mikabasa alelutsika izay nananana natamanan Jesosy taminao Terizo faisandatra nanao ry fiangonano roapolo taona izay no vita miorendatsariana ambaraketsao telisao hanao mihotsy izay vita koa Jesosy io tsy ala hatramy faranihoana izay maharitrahane lovontsena azony akotosa hitanjonana petraka roapolo taona vaovao tsy sasatra mianokoana elatra miakarako mandeka tsy oreraka hiazakazaka toko hibanjinana sy ovany fitsery hifantoka minyasana roapolo taona vaovao tsy sasatra mianokoana elatra miakarako mandeka tsy oreraka hiazakazaka koko hibanjinana tsy ovany fitsery hifantoka minyasa Joyeux anniversaire! Happy birthday to you! Joyeux anniversaire! Ura kabe! Alléluia! Asitsika hira metaleta anankiray ataontsika le hira manao hoe Andriamanitra mahery ny Andriamanitray. Zany iry zany dia hira fahatsiarovana ny tany amin'ny roapolo taona lasa iraitsika ihany koa zany. Andriamanitra mahery ny Andriamanitray. Azo ny fandresena maraka izany. Hoaveritsika. Fampoditra ny fahotana nanaovany azy azodiny fanazena mandrakizay fahefana atolory azy fanazana nometrika azy Andriamanitra fitiavana izoroa tafiarana Andriamanitra fitiavana izonoany faneva izorona ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra oreny tany amandanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra oreny tany amandanitra Jesosy tompony lanitra
nitsangana ho velona mandraka zay fa efana tolory azy fanajana no mendrika azy Andriamanitra mahery ny Andriamanitra nitsangana ho velona mandraka zay fahefana Andriamanitra fitiavana izy olo an-tafiarana Andriamanitra fitiavana izy no any faneva ijoroana ambony zao rehetra izao kalazaina ny anarana Andriamanitra fitiavana izy olo an-tafiarana izy no any faneva ijoroana ambony zao kalazaina ny anarana Andriamanitra fitiavana izy olo an-tafiarana ankalazaina ny anarana ankalazaina ny anaranao ankalazaina halleluja asanato ny tananao a ivavakytsika ho an'io fitoriana filazantsara lehibe zay ataontsika amin'ny heriny anio eny amin'ny collision io ny zavatra ataontsika eny dia efambara amintsika eto foana hoe tsy fisehosehoana akory na sanatria hoe fifananana amin'ny hafa hoe mba renikio zay rehefa mba miseho fa mitanitsika eo anatin'izy dia sady fisaorana an'Andriamanitra ny 20 taona no tena isy délivrance lehibe indray ho ataon'Andriamanitra iverina mikery be mihitsy a arak'ilay tononkira manao hoe anao mihoatra no zay vitako a zany hoe goavana kokoa ny zavatra ataon'Andriamanitra manomboka amin'ity andro anio ity manomboka amin'ity 20 taona ity ivavakytsika mba ho salama daholo ny mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra mba tsisy matimaty zany ny fianakaviana mba tena zay zavatra rehetra irinao ihany koa akoatran'izay a dia apetrakytsika ambavaka zany amoarinan'izay dia potetsika satana zay fiadina rehetra zay voaforona melezana dia tsy anan-kery mihitsy amin'ny anarany Jesosy dao samy mivavakytsika na itsika ty bypass na tsika tay akarobato na itsika ty amin'ny 3 frères samy mivavakytsika amin'izao fotoana izao ndao ary Jesosy andreto izay mivavaka eto anatrianao a mitondra mavaka sady izany amin'ny fotoana amin'ny herin'ny androany io sabata 19 io Jesosy a tenao nijatsehatra tompo mba tsisy loza anakaiky ny lay anay a tsisy loza mijoany tsiraray tsisy fahoriana trehana izany a fa samy ho salama tsara daholy a atanjaka daholy a ho femifasoavana ny mpanomponao tsiraray avy ny mpanomponao rehetrarehetra hatramin'ny ankizy madinika ny tanora zazalahy sy ny tanora zazavavy ny ray aman-dreny ny mpanompon'Andriamanitra teo Vavaky eto anatrianao zay Andriamanitra mba ho marina amin'ny zavatra rehetra tompo na ny mpanompon'Andriamanitra ny tsiraray avy ny ankonana ny fitianakaviana rehetra manomboka amin'reto conseil pastoral ray aman-dreny fitantananay ray aman-dreny nomenao anay an'olo-tsaina anay ampianatra anay isan'andro isan'ora isan'nitry tsy mitsatra ary tsy mikely aina tsy mitandra sasara eny fa na dia tao anatin'ny aretina dia mbola nampianatra izy natao anatin'ny fifalinana fahoriana dia tsy miala teo zany ray aman-dreny zany hoentina iambavaka eo anatrianao ny trano fivavahana avao ny oloko sondra-polo taona manaraka Jesosy anatrianao ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ho salama manombo manao délivrance amin'izao fotoana izao a mba tsy ho anan-kery mihitsy ny fiadiana rehetra zay alefa ny satana na aviaiza fiadiany satana dia potetsika amin'ny anarany Jesosy zany
ravana amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny anaran'i Jesosy ny fiadiana rehetra izay voaforona melezana anay dia tsy ambinina izany. Ireo fiadiana rehetra avy amin'ny fahavala avy amin'ny Satana rava amin'ny anaran'i Jesosy, potehana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asan'ny Satana, rava ny herim-maizina, rava ny asana devoly, ny fanafian'ny Satana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Programan'ny Satana rehetra tsy manan-kely tsy manam-pahefana rava tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ninona programan'ny Satana na famosavy na otrika na velam-panika na zana-tsipika alefan'ny Satana rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tsy manan-kely tsy manam-pahefana, tsy manan-kely tsy manam-pahefana na fitoriana filazantsara na mpanofina lemana na fitsirana ihany. rava ny sakatsakana rehetra, rava ny blocage, rava ny famosavina, rava ny herim-maizina, rava ny asana devoly amin'ny anaran'i Jesosy. Rava reo karazana aretina, zana-tsipika rehetra rava. Naran'i Jesosy Kristy. Roaizy eny amin'ny tokantranonao any, eny amin'ny lalakalehanao eny, eny amin'ny fiara izay andalanao, na mandeha tongotra eny ianao. Misaotra tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Andeha ataontsika ilay hira sady manao répétition tsika. Inona liran'ny firana fanampiny iny moraka izy le ho atao iny? Inty ao Jesosy, inty ao Jesosy. Mazoto toerana tompoko. Tsy mbola mialotsika any amin'ny akarobato sy ihany satria mbola hisy fandaminana lehibe ho ataontsika. Na dia tsy mendrika manolo teny izao ianao no nifidy tsy haiko ny andao dia antso sarobidy ny tompo mamela ny eloko rehetra diovy ao abaozy olom-baovao anao ny sitraka omendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Inty ao Jesosy ny antso ahy anao, ny falemeko any ery tompo fantatrao, sy naniraka any avy aminao Jesosy ny hery ny fanahy, hoentiko manao ny asa tolotrao, fa sarotra eny idy ry tompo manaby omendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Inty ao Jesosy ny antso ahy ianao, mba ho fahazavana izao tontolo zao. Ianao no nifidy ho ahy fanasina, anefa ny adidy lehibe sy masina ho amasiny tompo fa voninao anompo omba ny herinao sy tondraim-bavao omendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Inty ao Jesosy miantso ahy ianao, mba ho fahazavana izao tontolo izao. Ianao nifidy ahy ho fanasina, ahy ho fanasina anefa ny adidy lehibe sy masina ho amasiny tompo fa voninao anompo ombay ny herinao sy tondraim-bavao omendrika tokoa ny antsonao Jesosy. Halleluja. Lazao ny ankoatranao efa masaka rehefa avy eo dia isy fanampanazavana lehibe mahakasika ny fandaminana amin'ny heriny anio fa ndaontsika aloha natateraka ny fiaramiasa sy ny fanatitsariva ho ataontsika izay zavatra izay dia teritsika makaty anoloana aty, teritsika makaty anoloana na ty amin'ny trois frères na ty abaypasse na eto amin'ny temple de la foi
dia ho ataontsika izay zavatra izay. Tonga dia miaraka mirohatra fotsiny izay manatanteraka an'izay fiarahamentana sy fiaramiasa amin'ny asan'Andriamanitra izay. Ataontsika ihany lera manao hoe isaorana ny Jehovah Andriamanitra, isaorana izy. Tonga dia mandroso tsikary a, tonga dia mandroso. Alléluia. Toizantsika ihany ny hira sady mamerikira ihany tsika. Ndao ataontsika ilay hira manao hoe velona Jesosy, velona Jesosy. Eo am-pitoerany ihany anaovantsika an'izany. Luna Jesosy, niranginuna na Diua, nierinuna na Fada, ni faefani numenda itu Sative. Yaray tsangantsika. Veluna Jesosy, Velona Jesosy. Veluna Jesosy, niranginuna na Diua, Ni faefa ni numenya iku ove Luna Jesosy, Velona Jesosy, Velona Jesosy, Velona Jesosy, niranginuna na Diua, nierinuna na Fada, ni faefa ni numenya iku ove Faradi, Velona Jesosy. Veluna Jesosy,
luna Gesù di luna diua dierini luna nafaka ni faefani no venaiku ove luna Gesù. Alleluia. Mazo toerana ho ataoko ny filazana dia rehefa avy eo miroso anatin'ny misy fandaminana vitsivitsy zay tsara ho fantatsika ho antsika intercession sy délivrance rehetra dia mbola mitoy fiarahana eto amin'ny trois frères raha-pitso amin'ny enina mialohany fikarakarana eny bypass efa azonao alaina sady ny ilay soratra apetaka amin'ny fiara manokana na tomobile manokana na sprinter hoentina eny amin'ny collision ao amin'ny braoan'ny frère mamy ao amin'ny carreau ambandriana ohatsika le mitondra fiara manokana zany a dia afaka maka an'izay na maka afisy otrotony alainao anankiray dia azo atao tsara amin'ny tomobile ia apetaka tsara amin'ny tomobile afaka manantora ny brony kristianina amin'ny famelona ianao zay tianao komandana costara na mitady asa na tia nangana trano na manana transtany sy karakara mariage misokatra ho antsika rehetra ihany koa ny formation anglais informatique gestion vente en ligne misokatra ny brony alatsinainy amin'ny sivitra hatramin'ny efatra ampatsahevana sika mpino rehetra fa mitoy trany ihany koa ny fikarakarana na famafazana ny mpanompon'Andriamanitra iarahana amin'ny groupe fitiavana etsika lehibe iarahana ho amin'ny tanora zay iarahana amin'ny pasteur Ertina sy ny JSC ho avy araka idera amin'io irijarakotsy bodokely amin'ny 27 août etsy amin'ny temple de la foi bypassé amin'ny ray ora tolakandro mivory ao amin'ny transaleny promotion sarbide rehefa mirava eny bypassy ny amin'ny veo rehetra ny zoma amin'ny raiky be folo atandro fa eny no izaraina mibadisa hoentina eny amin'ny collision mivory eny amin'ny karazany tafiky ny famonjena rehefa mirava raha mila vavaka ianao na dinidinika amina pasteur dia mandray anao ny pasteur ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny 6 maraina ka hatramin'ny efatra tolakandro mitoy hatrany ny vavaka isaky ny alaroby ny toroteny tamin'ny androany iny dia efa mivoaka toroteny maro isan-karazany karta sy flasy misy hira misy baiboly firana fahaony oloko iteka ho an'Andriamanitsika alleluia amin'ny lazone okatsinao amin'ny heriny anio le eny amin'ny collision hoe ny fampatsaivana kely manomboka amin'ny alatsinainy ho avy zao latsinainy 14 15 16 17 18 latsinainy talata laroby lakamisy zoma maraina ny misy ny congrès zay ataontsika eto amin'ny temple de la foi azony rehetrarehetra atrehana io fotoana io ny fotoana dia manomboka amin'ny valora sasany maraina amin'ny valo sasany zany dia efa raikitra ny fampianarana misy fampianarana indroa maraina fampianarana indroa ny ariva mitondra baiboly taratasy stylo ranomarina dia tena école biblique accéléré be izy io mahasoa dia tena mahasoa ny ara-panahinao ho anao zay maniry anao asan'Andriamanitra na andeha lavitra amin'ny asan'Andriamanitra dia manentana anao ho tonga satria eritreretonareo fa misy olona avy any ampitan-dranomasina tonga eo misy olona avy any amin'ny fiangonana maro samihafa manatrika an'io pasteur avy any amin'ny fiangonana maro samihafa ka itsika tantanàna ianao mihitsy aloha no ako ho tonga voalohany alleluia eny no fotoanantsika manomboka ny alatsinainy talata laroby lakamisy zoma maraina amin'ny herinandro no anatanterana an'izany ny fotoam-pavaka andavanandro eto ny isa maraina dia misy foana ny ataondro amin'ny 12 ihany koa dia misy foana misy moa zany tsy mamonjy an'izany congrès zany izy ninninona fanentananao fa eto ihany izy eto amin'ny trois frères dia afaka tonga eto zany ianao ny alatsinainy talata laroby lakamisy zoma dia misy fotoana foana isaky ny amin'ny 12 sy isaky ny amin'ny enora maraina ho antsika eto amin'ny trois frères zay fa ny atsika tia bypass dia tsy voakasika an'izay ny aty amin'ny Jerusalema karobato moa dia mbola olazain'ny mpanompon'Andriamanitra eo ihany rehefa aveo hoe ahoana ny fandaminana ao anatin'izay fotoana izay alleluia alleluia efa vita ity trakta kely ity manalo ny maro nefa vita isaorana an'Andriamanitra moa tsika fa nahazo an'ilay machine mpanamboatra afisy ao alleluia
dia miotona dia miotona dia miotona dia miotona izy zao sepotra ihany ka raha indrandray ao arinao a dia miatoko ely dia alefandray dia miatoko ely dia alefandray a amin'ny manaliny maro nefa vita amin'ity ity zavatra ity a dia maka an'ity tsika ohatra hoe maka anaky telo avy angamba ny alohandroany telo isan'olona ity a dia tsy ampirimo natao souvenir ao anaty baiboly hoe odry ay moa tamin'ny 19 aogositra ity fa zaraina hoan'ny hoan'ny fianakaviana zany ty zavatra ty zaraina amin'iza hoe amin'ny fianakaviana ity anasana olona zany a indrindrandrindra hitanareo le tsika le osorany reny le osorany amin'ny le vin etan'ny fianakavianao a etan'ny fianakavianao ho tonga eny amin'ny collision amin'io sabata fa 5 volana aogositra io zay izy vao tonga ery amin'ny temple ny alahady faharoapolony volana tsara zany izy mandray double portion amin'ilay fahasoavana zay ho raisiny a eo anatrehan'andriamanitra fanamariana kely etanina ny tanora rehetrarehetra iza va izy ny tanora tonga eto tanora mba mitsakana kely atsika tanora tompoko azafady hoe na ohatra hoe mbola tsy manambady na mera célibat zany na pera célibat mitsakana daholy na zay matanjaka mitsakana na vehivavy ianao na lehilahy zay matanjatanjaka rehetrarehetra amin'ny talata ho avy zao fa 5 volana aogositra andro tsy fiasana andro tsy fiasana ny akarany masony maria dia zao izarany tokony nanao carnaval tsika dia no ny antony manokana moa zany dia tsy tanteraka le carnaval dia izaranyty fanasany ty eraka Tananarivo alleluia alleluia raha azo atao dia manao t-shirt daholy misy an'ilay soratra hoe vaon'ny oloko mba mividy arak'izay azo atao zany sady tsara tsena indray zao le ny anina rehetrarehetra am'zany raha ohatra moa anao tsy manana fahafana hividy an'ilay t-shirt dia ohatra hoe t-shirt tsotra fotsiny anaovana fa tsy voatery hividy a tsy voatery hividy tsika fa ny raha ohatra hoe manana fahafana mba hividy reny t-shirt reny zany dia ataotsika mitovy a amin'ny 7 maraina ny fotoana eto amin'ny talata amin'ny firy hoe amin'ny 7 maraina ny fotoana eto dia mizaranyty manerana Tananarivo a ity tracta kely ity zany a amanetsinetsiny mihitsy no zaraintsika amanetsiny satria atsika ny fitaovana manamboatra an'izy dia andro manaliny tsika manao tsisy mandrarantsika mihitsy dia samy manao zay anina amin'izy dia ho zaraina manerana ny Tananarivo mazoa toerana ry tanora tiandray ny afisy ity afisy ty a dia misy ho zaraina angamba ny rapitsy vao maka an'ity totorola rapitsy vao maka an'ity tsika ny antony a efa be dehibe tena be dehibe mihitsy ny vita tao fa no zaraina zato isaky ny fiangonana maneraka ny Tananarivo dia ny akamaroan'ny fiangonana zany efa naka teo daholy dia lany izy eo dia raha ohatra ianao maka an'ity dia mba atsika len'le manana fiara manokany reny a raha ataonao fiara manokana dia alainao amin'ny pasteur Soloery zay angamba no maka fa raha ohatra aka afisy ianao a raha ampitso ianao zany tonga eto amin'ny 3 frères ianao maka an'ity afisy ity a dia raha pitso manomboka amin'ny 10 maraina eo vita le fitaombavaka tapany voalohany eto dia ao arinan'izay zany ianao no maka n'ilay afisy ny fametahana azy dia ohatr'izao hitanareo somary asiana baoritra kely dia mba menjakenjana dia atao amin'ny tsena kely le épicerie anao le tsy mivarotra paraka io dia atao ohatr'izao le izy eny amin'ny anina rehetrarehetra eny natao raha ohatra hoe manana bus na misy namana mafaka mametaka any amin'ny bus a dia asinan'ity a ny bus a dia mba mahafinaritra tsara izy a ao anatin'izany alleloia
fanetanana manaraka
Roapolo taona nanomboana Isahay, tena sarotrany lalananale. Nefa sinanao ianao, ry tompo isaorana iana. Eriera masatany, manoso ny asana. Ho fisaorana sy ho fankalazana an'Andriamanitra noho ny fantatrarany faharoapolo taona ny trano fivavahana vahaony oloko, ary roapolo taona ihany koa zay nandraisana ny fahasoavana nanatanterahana ny asa délivrance, dia manatanteraka fotoam-bavaka lehibe ho fankalazana an'Andriamanitra isika mpino kristianina rehetra tsy ankanavaka eto amin'ny Coliseum de Madagascar Antsozobe ny sabotsy fa 7 ny volana aogositra ho avy zao amin'ny 9 ora maraina tsy diso. Noho izany dia manentana antsika rehetra mpiara-mivavaka, mpiara-miasa, kristianina tsy ankanavaka na avy amin'ny zokony na avy amin'ny zandriny, na manahoana na manahoana position misy anao, dia entanay ianao ndao isaotra an'Andriamanitra. Ny trano fivavahana vahaony oloko dia sampana anankiray, siga anankiray ao amin'ny tenan'i Kristy, nitondra ny anjara boritsy eo amin'ny fampanosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Na dia tsy mpiara-mivavaka aminay aza ianao kanefa mba nahita soa ihany noho ny visin'ny trano fivavahana, na tamin'ny alalan'ny tony télévision na ny radio, na ny mety hoe tamin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra mivantana. Eny fa mahatenan'i Kristy atsika dia manasanao zahay ato amin'ny trano fivavahana vahaony oloko hiaraka ho tonga isaotra ankalaza hanome voninahitra an'Andriamanitra isika noho izay fantatrarana ny faharoapolo taona izay, sy hiaraka hitondra mambavaka ny fiangonana ihany koa. Ao anatin'izany fotoana rehetra izany nefa dia isy ny fankalazana mihira fiderana an'Andriamanitra zay fahatsiarovana ihany koa tany amin'ny roapolo taona lasa. Ny marina ihany koa nefa dia isy vavaka lehibe fanasitranana ny marary, délivrance. Io moa nafatarana ny trano fivavahana vahaony oloko dia hoe vavaka matanjaka, délivrance enjana, vavaka tsy mitsitsy miaraka amin'ny finoana maherisetra. Ho hitanao zany amin'ity asabotsy fa 7 ny volana aogositra ity eto amin'ny Coliseum. Tongava soa tompoko. Vahaony oloko nahatratrany faharoapolo taona. Roapolo taona nanomboana Isahay, tena sarotrany lalananale. Nefa sinanao ianao, ry tompo isaorana iana. Eriera masatany, manoso ny asana. Ambara-pensa teniza, anao mihoaty zay vitako ahy. Jesosy io tsy ala, hatramy farany ho anao. Izay mahaly zahane, tokontsena azony atotosa, hitanjona nampetsaka. Mifamoatana nanaraka anay, ny délivrance tena ny afaka tokoa. Roapolo taona no nanaova izany naompiatranyatra. Iseho ny voninahitao nanafaka iana. Ambara-pensa teniza, anao mihoaty zay vitako ahy. Jesosy io tsy ala, hatramy farany ho anao. Izay mahaly zahane,
birthday to you.